Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy any Nazareta, nahatratra an'ity andro androany ity indray isika ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra, ary miarahaba antsika rehetra ihany koa tafahaona soamantsara antsika, ary hiaraka eto ihany koa mandritra ny 30 andro izay hiarahantsika eto mifady hanina, hanadio ny tenantsika, hanasa ny tenantsika ho diovin'i Jesosy, amen, mandritra an'izay 30 andro izay, ary izay vitanao na firy andro izay firy andro izay vitanao dia isaoran'i Jesosy, amen. Tsy voatery ianao hanaraka raha tsy mahazaka vita hatramin'ny 30 andro fa izay vitanao dia ataovy, amen, amen. Satria fantatsika hoe hiditra indray tsika taona vaovao 2024 dia tsara antsika miomana mandrakariva ny ara-panahintsika zany, vonona mandrakariva antsika, aleloia. Raha tonga ny fiavian'i Jesosy dia miakatra, raha tonga ny elantsika amin'ity tany ity dia miakatra mahita an'i Jesosy, amen, amen, amen. Dia amin'izao fotoana izao zany tsika hiaraka eto tsika mandritra an'izay 30 andro izay zany, haleloia. Hanome hery ahy ny Tompo ary hanome hery anao ihany koa, amen, amen. Voalohany indrindra tsika dia handeha tsika zany hisaotra an'Andriamanitra, hisaotra ny Tompo tsika, ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay Tompo ny Tompo, ilay be voninahitra, ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Ny hisaotra hidera azy tsika satria nahatratra an'ity andro androany ity. Be dia be naniry, naniry izao fotoana izao fa tsy afaka. Maro maniry ny hivavaka, maro maniry heno ny tenin'Andriamanitra fa tsy afaka. Fa ianao nefa amin'ity andro androany ity, omen'i Jesosy fahafahana, omen'i Jesosy, aleloia, hery ahafahany hiaraka eto indray amin'ity ora ity, ka hivavaka antsika, hisaotra Azy, isaora an'i Jesosy izay rehetra nataony tamin'ny fiainanao tamin'ity andro androany ity, isaora amin'i Jesosy izay rehetra nataony tamin'ny fiainanao tamin'ity andro androany ity, na ny mora izany na ny sarotra dia isaora an'i Jesosy mandrakariva, amen, hivavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra mankalaza midera Anao manome voninahitra Anao izay. Misaotra amin'ny fitiavanao, misaotra amin'ny famindram-ponao, misaotra fa Andriamanitra lehibe Ianao, misaotra fa Andriamanitra Tompo Ianao, tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Mankalaza midera Anao izay Jesosy ô, manome voninahitra Anao hatrany izay Jesosy ô. Satria Ianao no andonian'ny lohalika rehetra, ny lela rehetra atao hidera Anao, ny lohalika rehetra atao andohalika eo anatrehanao. Tonga Jesosy izay hanome voninahitra Anao indray amin'ity andro androany ity. Tonga izay Jesosy hanandratra ny anaranao, ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina Ianao. Ianao irery ihany no ankalazaina, Ianao irery ihany no deraina, Ianao irery ihany no omem-boninahitra. Tsisy azo oharina aminao Tompo ô, tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka Anao. Koa misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao Tompo ô, misandrata any amin'ny avo indrindra Ianao Tompo ô. Ianao ilay Mpanjakan'izao rehetra izao, Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Hanandratra Anao foana izay Jesosy ô, hanandratra hanome voninahitra Anao. Ianao ilay tsisy tahaka Anao, Ianao ilay ho avy amin'ny voninahitra, Ianao ilay Alfa Omega, Ianao ilay fiandohana sy ny fiafarana. Raiso ny fiderana Jesosy sandratra eny aminao, raiso ny fankalazana sandratra eny aminao Jesosy, satria Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra lehibe Ianao. Deraina kalazaina Ianao Tompo, deraina kalazaina Ianao Tompo malala ô, misandrata Ianao Jesosy ô, misandrata Ianao Jesosy ô, ny anaranao no hisandratra eto, ny anaranao no hisandratra eto, ny anaranao no deraina eto, ny anaranao no omem-boninahitra eto, manatreha Jesosy ô, manatreha izao fotoana izao, manatreha Dada malala ô, fotoana anomezanay voninahitra Anao izao, fotoana ankalazainay Ianao izao. Isaorana Ianao lehibe indrindra Jesosy ô, nitantananao anay, niarovanao anay tao anatin'ny loza. loza maro samihafa, tao anatin'ny aretina, teo Ianao miaro anay, manome tanjaka ho anay. Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, satria matoa izay mbola velona dia mbola famindram-po Ianao, famindram-po Jesosy ô nomenao anay. Jesosy ô, mbola afaka manatona Anao izay, mbola afaka mibebaka izay, mbola afaka manome voninahitra Anao. Izany Jesosy ô no tena zava-dehibe ao amin'ny fiainanay satria izay mbola omenao fofon'aina. Ka misaotra Jesosy ô ny amin'ny sakafo omenao, ny amin'ny fitafy omenao, ny amin'ny trano omenao, amin'ny asa omenao. Misaotra lehibe dia lehibe Jesosy malala. Haleloia. Misaotra, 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 misaotra Jesosy. Aleloia. Aleloia. Amen, amen, amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Fanahy Masina hitarika an'izao fotoana izao a. Fanahy Masina antsointsika hiaraka amintsika eto a. Ny Fanahin'ny Ray no antsointsika hiaraka amintsika eto. Ilay Fanahy mahery, ilay Fanahin'Andriamanitra, ilay Fanahy mpitari-dalana hitarika antsika eto amin'ny fotoana rehetra izay ataontsika eto, ny amin'ny vavaka izay ho haintsika eto, ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay ho haintsika eto. Haleloia. Fanahy Masina, midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina mameno anay. Fanahy Masina ô fenoy Ianao izay. Fenoy ny fanatrehanao izay. Fenoy ny fitarihanao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Ianao no hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Satria Ianao no lehibenay. Ianao no patron-nay. Fanahy Masina ô tariho ny fotoananay eto. Fanahy Masina ô omboy ny nofoko. Tsy ny nofoko no hita, tsy izaho no hita fa Ianao. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, hanatrika izao fotoana izao. Hamasino izao fotoana izao Fanahy Masina ô, hamasino izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hitari-dalana eto, aoka Ianao no hanendry ny lelako, aoka Ianao no hanazava amin'ny vahoakanao izay tianao ambara. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, Fanahy Masina ô mitariha, Fanahy Masina ô mamenoa, mamenoa anay Fanahy Masina ô, mamenoa anay Fanahy Masina ô, mamenoa anay Fanahy Masina ô. Fenoy izay ety amin'ity andro androany ity Fanahy Masina ô. Ary omboy ny nofonay rehetra Fanahy Masina ô. Omboy ny nofonay tsy izahay no hita. Fanahy Masina ô omboy ny nofoko. Fanahy Masina ô betreho ny nofoko. Fanahy Masina ô manatreto Ianao. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Midina mamelogna anay. Midina mamelogna anay. Midina mamelogna anay. Aoka Ianao hanazava ny sitraponao eto Fanahy Masina. Fanahy Masina, omboy ny nofoko, omboy ny fisainako, omboy amin'ny hazo fijalianao, omboy esory ny fieritreretana tsy izy rehetra. Fanahy Masina ô, afatoa any Aminao izay, afatoa any Aminao ny fisainanay, afatoa any amina, any Aminao ny fisainanay, ny momba anay rehetra, satria izay nofo aman-dra, Fanahy Masina ô, omboy ny nofoko, Fanahy Masina ô, omboy ny nofoko, Fanahy Masina ô, omboy ny nofoko, aoka Ianao no hiteny eto, aoka Ianao no hisandratra eto, aoka Ianao no hiteny eto, Ilay Fanahy iray, Ilay Fanahy mahery, Lay Fanahy Mpanazava, Lay Fanahy Mpananatra, Mpitari-dalana, midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina anatrika anay eto Fanahy Masina. Ny amin'izay rehetra ataonay eto. Aoka Ianao, Fanahy Masina, no hitarika, no hampahatsiahy izay rehetra tianao ho lazaina sy ho ambara, ka midina, Fanahy Masina, midina, Fanahy Masina, ento amin'ny fanatrehanao izay, ento amin'ny fanatrehanao izay. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Amen, amen. Haleloia. Mibebaka antsika amin'izao fotoana izao. Hanatona ny Tompo tsika. Aleloia. Hifona antsika, hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapony. Niniana ny zavatra nataonao tamin'ity andro androany ity. Aleloia, dia fonao amin'i Jesosy. Mety misy ny efitra nampisaraka anao amin'i Jesosy tamin'ity andro androany ity. Tamin'ny fiteny, tamin'ny fihetsika, tamin'ny fitondran-tena, tamin'ny fijery, tamin'ny fisainana. Fa andao tsika hifona satria tsika olombelona mpanota, miovaova. Izany no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra, araka ny teniny ao amin'ny Isaia, toko faha-59. Ka hivavaka tsika mba tsy hisy hevitra misaraka antsika amin'i Jesosy amin'ity andro androany ity. Aleloia. Jesosy malala ô, manantona Anao izay mibebaka. Manantona anao izay mifona, mifona Jesosy ô, mamindrafo amiko Jesosy ô, tamin'ny toe-poko Jesosy ô, tamin'ny fisainako Jesosy ô, nisaintsaina ratsy, mieritreritra ratsy ny hafa, hibebahako eto anatrehanao, ny fomba fijery maloto, Ifonahako eto anatrehanao ny fisainana maloto, ifonahako eto anatrehanao ny fandrenesana maloto rehetra, niniana tafiditra amin'io sofiko io Jesosy ô, dia ifonahako eto anatrehanao na teny mavesatra, na teny nanafintohina, na teny nandratra, Jesosy malala ô, dia mibebaka eto anatrehanao satria izany no mandoto ny fonay, izany no mandoto ny fisainanay, ka mifona izay Jesosy ô. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay Jesosy ô, diovy izay ho afa-keloka, diovy izay ho afa-pahotana Jesosy ô, esory aminay Jesosy ô ny heloka rehetra mampisaraka anay aminao Jesosy ô, na amin'ny alalan'ny fitondran-tenanay izany, na amin'ny alalan'ny nalehan'ny tongotray noraisin'ny tananay ka nampalahelo Anao Fanahy Masina ô, dia ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, tamin'ny fomba fijery, tamin'ny fisainana tsy mendrika, Mieritreritra ratsy foana izay mandritra ny tontolo andro ka mifona Jesosy ô mamindrafo amiko mamelà ny heriko Jesosy ô diovy Jesosy ny lelako izay rehetra naloaka ny vavako ka tsy avy aminao Jesosy ô ny teniteny foana rehetra ny teny nandratra rehetra ny teny mavesatra rehetra dia ifonako eto anatrehanao mibebaka eto anatrehanao Jesosy malala ô diovy izay Jesosy ô. Diovy amin'ny fitondran-tenanay, diovy izay amin'ny fihetsikay, diovy izay Jesosy ô, satria tsy mendrika ny ho zanakao, tsy mendrika ny ho nanenananao, tsy mendrika Jesosy ô, mpanota Jesosy ô, miovaova Jesosy ô, ka izany no angatahako famindram-po avy aminao, famelan-keloka avy aminao, sasao madio fa-keloka, sasao madio fa-pahotana Jesosy ô. Mifona ihany koa izay Jesosy ho an'ny ankohonanay, ny an'ny zanakay, ireo ray aman-dreninay ray tampo aminay. Ifonako eto anatrehanao ny cousin, ny cousine, ny nièce. Mibebaka Jesosy ho an'ireo ankohonako, ireo fianakavianay Jesosy ô, na ny lavitra na ny akaiky dia ifonany eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona ihany koa ny amin'ny fahotan'izao tontolo izao. Ireo izay mbola voageja, ireo izay mbola ao anatin'ny fijangajangana, fivarotan-tena, fisotroana toaka, laingalainga, fitapitaka, dia ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao, satria Ianao Jesosy ô, mpamindra fo, mpamela heloka. Jesosy ô, matoa Jesosy ô, mbola mamindra fo aminay Ianao, dia mbola omenao tombon'andro izay ny hibebaka Jesosy ô, hahatsapa tena hiova, hahatsapa tena hiala amin'ny fitondran-tena ratsy rehetra izay ataonay. Tompo malala ô, mamindrà fo aminay, mamelà ny heloka Jesosy malala ô. Tompo ô, mamindrà fo aminay, mamindrà fo aminay Jesosy. Haleloia, haleloia. Amen, amen. Nangataka ny ràn'i Jesosy tsika. Ràn'i Jesosy hanadio antsika, hanasa antsika amin'izao ora sy fotoana izao. Ny ràny no hanasa antsika. Ny ràny no hanasa antsika. Ny ràny no hanadio antsika. Jesosy ô, diovy amin'ny rànao izay. Sasao amin'ny rànao izay Jesosy ô. Ilay ràn'ny famelan-keloka, ilay ràn'ny fanavotana, ilay ràn'ny fanamasinana, ilay ràn'ny fahamarinana, ilay rànao Jesosy ô, izay nikoriana teo Kalvary, maty Ianao nisolo anay Jesosy ô, nafoinao ny ainao, nafoinao. Nafoinao Jesosy ô, ho fanavotana anay. Ka mangataka ny ranao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô, hikoriana aminay, hitete aminay, hanadio anay amin'ny fahotana rehetra. Hanala Jesosy ô ny loto rehetra, hanala Jesosy izay rehetra tsy avy aminao. Ny ranao Jesosy ô no manadio anay, ny ranao Jesosy ô no manamasina anay. Koa diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, sasao amin'ny ranao izay Jesosy ô, ho afa-keloka afa-pahotana, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry manadio anay, manadio ny tenako, manasa ny tenako, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio afaka amin'ny tsy fahamariako rehetra, manadio afaka amin'ny lotoko rehetra, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Aoka ny anaranao foana Jesosy ô, no hamirapiratra, ny hamirapiratra ao aminay Jesosy ô, ka hanadio anay Ianao amin'ny alalan'ilay ranao Jesosy ô, ilay ranao tao Kalvary, ilay ranao tao amin'ny hazofijaliana, ny dia kapoka anao 39 no hanadiovanao anay, no hanasanao anay, no hanasitrananao anay, ka dia mangataka Jesosy ô ny ranao izao fotoana izao, hikoriana aminay tsirairay avy, hanadio anay tsirairay avy, Ny rà ny Zanak'ondry, ny rà ny Zanak'ondry, ny rànao tsisy kilema, ny rànao le masina Jesosy. Alléluia. Alléluia. Hisotro ny ràn'i Jesosy tsika. Sotrointsika ny ràn'i Jesosy. Haleloia. Ny ranao Jesosy no sotroinay. Ny ranao Jesosy no sotroinay. Ilay ranao masina Jesosy no sotroinay. Ilay ranao marina Jesosy no sotroinay. Jesosy no sotroiko ny ranao. Jesosy no sotroiko ny ranao. Ny ranao Jesosy. Ilay ranao masina. Ilay ranao marina. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Lay rany zanak'ondry tsisy kilema, lay rany zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa anay, manadio manasa anay, manasa anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny ranao sotroiko Jesosy ô, manala ny roforofon'aretina rehetra. Ny ran'i Jesosy sotroiko, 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 Ran'i Zanak'ondry sotroiko, Ran'i Zanak'ondry sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko. Haleloia. Haleloia. Angataka ny Fanahy Masina antsika. Ny Fanahy Masina hidina eto. Amen, amen. Ny Fanahy Masina hitarika antsika amin'ny fiderana, hitarika antsika amin'ny vavaka, hitarika antsika amin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Haleloia. Fanahy Masina midira manatreha anay. Fanahy Masina midira mitariha anay. Fanahy Masina avia mameno anay. Ianao Fanahy Masina mpitari-dalana tsara indrindra. Ianao Fanahy Masina no namanay akaiky. Mon ami fidèle, namako akaiky Ianao. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia, mamenoa anay, mitariha anay, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, tariho amin'ny fiderana izay, tariho amin'ny fiderana izay Fanahy Masina ô, Fanahy mahery Ianao, Fanahy mahery nomenao anay fa tsy Fanahy osa, Fanahy mahery nomenao anay fa tsy Fanahy osa, midina Fanahy Masina ô, midina eto Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanamasina, aoka Ianao hanamasina, Aoka ianao hanamasina, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Haleloia, haleloia. Fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Aoka ho feno tafotafo izay. Aoka ho feno tafotafo ny herinao izay mandritra an'izao 30 andro izao. Fanahy Masina ô, hanatrika eto Ianao. Fanahy Masina hiteny eto Ianao. Fanahy Masina ô, manoloana an'izao fifadikanana izao Fanahy Masina ô. Ianao no hampahery anay, Ianao no hanome tanjaka anay, Ianao no hampandresy anay. Fanahy Masina ô, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy mitavitavy izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hiteny eto, aoka Ianao no hisandratra eto, ny anaranao irery ihany no hisandratra. Ny anaranao irery ihany no hisandratra. Midina amin'ny Fanahy Masina ô, midina amin'ny Fanahy Masina ô. Tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Ny afonao hiredareda eto Fanahy Masina. Ny afonao hiredareda eto Fanahy Masina. Tahaka ny tamin'ny andron'ny mpianatra Jesosy izay nandatsahanao ny hery ny afon'ny Fanahy Masina. Izany ihany koa no arotsakinao anay ity andro androany ity. Ny hery ny avo, ny hery ny afon'ny Fanahy Masina, ka hisokatra ho anay ny lanitra, hisokatra ho anay ny lanitra. Haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen, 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 amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika hiditra amin'ny fiderana tsika. Hidera an'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Haleloia. Hanandratra an'ilay mpanjaka ny mpanjaka tsika. Ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Izay mendrika ny hoderaina, mendrika ny honkalazaina. Haleloia. Haleloia. Atreho Fanahy Masina izao fotoana izao. Atreho izao fotoana izao Fanahy Masina. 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 Ny fiderana izay ho entinay. Ny fiderana izay ho entinay. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Hatramin'ny fiderana antsika. Haleloia. Haleloia, misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra amin'ny fanatrehanao. Misaotra amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina. Misaotra amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina. Haleloia. Natrika anay eto Ianao Fanahy Masina. Anatrika anay eto Ianao Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Ratsiny fa mitady an'ilay hira zao an. Amen. Haleloia. Hisandratra eto ny anaran'i Jesosy an. Hisandratra eto ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Amen. Hisandratra eto ianao Jesosy. Hisandratra eto ny voninahitrao. Hisandratra eto ny voninahitrao. Haleloia. Asandrato Jesosy a. Hira efa henointsika foana eto a. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Ny anaranao misandratra e Jesosy. Amen. Béni sois-tu, Éternel. Merci Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Oh, la gloire à toi. Amen. La gloire. La gloire. La gloire à Jésus. La gloire. Amen. Tsisy Andriamanitra tahaka Anao, Jesosy o. Tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, Éternel. Qui la mérite, Jésus-Christ de Nazareth. À toi l'élévation, à toi l'adoration, à toi la Amen, amen. À toi la gloire. An'i Jesosy ny voninahitra. Seigneur. An'i Jesosy ny hery, ny laza. Amen. Misaotra Jesosy. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler à Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Oh, La gloire à toi, Amen. La gloire à toi, Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Anao ny laza, Anao ny hery, Jesosy ô. Anao ny voninahitra, Anao Tompo. Ianao ilay mpanjaka n'izao rehetra izao. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay omena voninahitra. Ianao no ankalazaina, Dada malala ô. Ianao no omena voninahitra e, Jesosy malala ô. Ny anaranao ny sandratra eto, Ray ô. Ny anaranao ny sandratra e, Jesosy malala ô. Manoloana izao fifadian-kanina izao, Ianao no hiteny e, Jesosy ô. Ianao no hisandratra e, Jesosy malala ô. Hanatrika izao fotoana izao Ianao. Ny herinao no hivatravatra eto. Ny herinao no hiasa eto. Haleloia. Misandrata Jesosy ô. Misandrata Dada malala ô. Haleloia. La gloire. À Jésus. La gloire à Jésus. An'i Jesosy irery ihany ny laza, an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra, Azy irery ihany, Izy irery ihany no mendrika omem-boninahitra. Haleloia. He Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Haleloia. Merci, Seigneur. Misaotra Merci, Jesosy. Dieu de gloire et de bonté. Misaotra Jesosy. C'est toi qui as permis tout Misaotra cela, Jesosy Éternel. malala. Satria tsisy tahaka Anao, tsisy toa Anao Jesosy. La gloire à toi, Jésus. Béni sois-tu, Jésus. Alléluia. Amen. À Jésus. Le Dieu vivant. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire, c'est lui qui m'a racheté. Amen. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Ianao ilay nifidy ahy. Ianao ilay niantso ahy, Jesosy ô. Amen, amen. Haleloia. Mbola amin'ny fiderana hatrany tsika. Amen. Misandraty Ianao Jesosy. Mitenena hoe ny anaranao irery ihany misandratra eto e Jesosy ô. Ary mifantoha any amin'i Jesosy ianao rehefa amin'ny fiderana. Afatoy ny fisainanao any Aminy. Afatoy ny fieritreretanao any Aminy. Haleloia. Dia asandrato ny anarany. Asandrato Izy ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Haleloia. Gloire, gloire à l'agneau. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Asandrato Jesosy noho ny amin'ny rany. Ny rany izay nalatsany ho ahy sy ho anao. Amen. Asandrato any amin'ny avo indrindra Izy ilay Mpanjaka ilay mahery. fanadiovany antsika, noho ny amin'ny rany no ahafahantsika mbola miaina, mbola ahafahantsika mibebaka, noho ny amin'ilay rany Zanak'ondry. Haleloia! Ankalazao Izy noho ny amin'ny rany, ankalazao Jesosy noho ny amin'ny rany, ilay rany nalatsany ho aisanao tao Kalvary. Amen. Fera. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Gloire, gloire, gloire l'agneau, car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élèvons pour pour l'adorer. L'agneau est souverain. Oh, Ianao Jesosy ô nanafaka ahy, Ianao Jesosy ô namonjy ahy, Ianao Jesosy ô, Ianao ilay Tompo, Ianao ilay Mpanjaka, Ianao ilay niakatra amin'ny voninahitra. Alléluia. Est souverain. Oh, est souverain. Alléluia. Amen, amen. Mbola ao anatin'ny fiderana hatrany izao sy ianao. Raha ianao tena mifantoka any amin'i Jesosy dia ho tsapanao ny fanatrehany. Amen. Viens, Esprit de Dieu. Alléluia. Fanahy Masina. Fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh, pluie abondante, coule à flot dans notre vie. Comme le chant de Alléluia. ton lieu. Saint-Esprit, Éclaire mon âme. Oh Saint-Esprit, mon être. l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Ilay Fanahy Maherin'Andriamanitra. Ankalazao ilay Fanahy Masina. Ankalazao ilay Fanahy Mahery. Amen. Le chant de Anandratra anao izay Fanahy Masina. Anandratra anao izay Fanahy Masina. Saint-Esprit. Alléluia. Éclaire mon âme, réveille mon être entier. Par ta puissance, Esprit de Dieu, Esprit de force, Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi Et dans l'assemblée, de l'huile fraîche, Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, de l'huile fraîche, Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi. Et dans Alléluia. l'assemblée, L'huile fraîche, Saint-Esprit de Dieu. Fanahy Masinao, mameloana eto ianao. Fanahy Masinao, ny anaranao ny sandratra eto. Fanahy mahery, Fanahin'Andriamanitra. Alléluia. Azo hosotra vaovao avy aminao indray izay Jesosy eo ny amin'ny teninao. Ny amin'ny teny izay omenao anay amin'ity andro androany ity. Arabaseka rababa. Keraboseka rabababababa. Oriabaseka rabababababa. Oriabaseka rabababa. Tina Fanahy Masina. Esprit de Dieu, Esprit de force, ce n'est ni par la force, Ni par la puissance, mais par mon esprit, dit le Seigneur. Fanahy Masinao hirotsaka aminay tsirairay avy Ianao. Hirotsaka aminay tsirairay avy Ianao amin'ity andro androany ity Fanahy Masina. Hiasa eto Ianao. Ny herinao, ny herinao Fanahy Masinao. Satria ny anaranao irery ihany Jesosy indraindray lehibe. Ny anaranao irery ihany Dada malala ô. Arotsaho aminay ny herinao, arotsaho aminay ny hosotrao, arotsaho aminay, arotsaho aminay Dada malala. Haleloia. Tsy tahaka ny idiranay eto ny voanay, tsy tahaka ny idiranay eto ny voanay Fanahy Masina, fa azo hery avy aminao izay, azo hery amin'ny teninao, ka ny teny izay voarainay eto Jesosy ô, dia tena ataonay pratika, iainanay amin'ny fiainanay. Haleloia. Misaotra ny Fanahy Masina. Misaotra ny Fanahy Masina. Haleloia. Asandrato foana Jesosy a. Manana 20 minutes antsika mbola hiderantsika an'i Jesosy. Haleloia. Na dia mandalo ady ianao, na mandalo olana saro-bahana ianao, tsarovy fa Jesosy dia eo anilanao. Tsarovy fa Jesosy dia mampahery anao, na dia mionja aza ny ranomasina, na dia manonja toy inona ary io. Jesosy dia miteny mampitsahatra an'izany amin'ny ora tsy ampoizinao. Aleloia! Tahaka ny mpianatra izay tao anaty sambo. Natahotra ny mpianatra satria nanonja ilay ranomasina. Nanonja ny ranomasina. Natahotra izy ireo satria tsy ampy finoana. Raha nifoha Jesosy, raha namoha an'i Jesosy izy ireo. Jesosy niteny nahoana ianareo izy matahotra ny kely finoana. Aza matahotra anao amin'ny olana izay diavinao. Aza matahotra na dia mampihorohoro anao ary ilay Satana. Na dia mampihorohoro anao ary izy. Haleloia. Ny Tompo dia eo aminao. Ny Tompo dia mampandresy anao. Satria ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra lehibe. Ny Andriamanitra antsika dia Jehovah mpiady mahery. Mpiady mahery manoloana ny olana atrehinao. Mpiady mahery manoloana ny fatotra izay mamatotra anao. Hain'i Jesosy atao zavatra rehetra. Rehefa manam-pinoana ianao, rehefa miankina Aminy ianao, dia hain'i Jesosy atao izany. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao va? Hainy atao ny zavatra rehetra. Fa ianao dia zanany, zanako sy rasan'ny tanako izy dia adidiko ihany. Adidin'i Jesosy ny fiainantsika. Koa aza manahy ianao. Aza matahotra na dia manonja aza ny ranomasina. Haleloia. Haleloia. Matokia an'i Jesosy ianao. Matokia Azy ianao. Aza matahotra, aza manana ahiahy, aza misalasala rehefa manantona an'i Jesosy. Mila matoky Azy 100% ianao. Mila matoky. Il est Dieu fidèle. Jesosy mahatoky, Andriamanitra mahatoky, Andriamanitra lehibe. Alléluia. Alléluia. Il est avec nous. Miaraka amintsika Izy. Mandra-pialantsika amin'ity tany ity. Indro momba anareo mandrakariva Izy. Ambara-patapera izao tontolo izao. Momba antsika Izy. Hiaro antsika Izy. Alléluia. Aza miala ao anatin'ny sambo ianao na dia mandalo ady sarotra. Aza mivilana ankavia miankavanana fa tany mafy izay efa nananao mba tsy hisy hiaka ny satroboninahitra ao. Tany mafy Jesosy izay efa nananao. Tany mafy Jesosy izay efa azonao. Marabase karababa. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Mampahery anay ianao. Mampahery anay. Amen. On est tranquille avec Jésus. Il y a la paix miaraka amin'i Jesosy. Misy fiadanana miaraka amin'i Jesosy. Amen. Manana fiadanana antsika miaraka aminy. Aza kivy, aza ketraka ianao. Fa Jesosy tsy mandao ny zanany. Tsy mandao an'ny zanany. Alohan'ny handrenesantsika ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Hianaraka hira anankiray tsika. Hiantsoantsika ny Fanahy Masina hiteny amintsika indray. Mitenena ianao hoe, Za androany dia tsy maintsy mahazo teny avy amin'ny Tompo. Indrindra teny fibebahana izay ho antsika eto. Matoa tonga ny tenin'ny Tompo dia manandrify antsika rehetra. Aleloia. Manandrify antsika rehetra. Indrindra ny fampibebahana izay ho haintsika, fibebahana izany fampibebahana ataon'ny Tompo amintsika dia ilay fibebahana hanadiovany antsika, hanomezany akanjo antsika vaovao indray, fitafiana vaovao indray, amen, hiatrentsika ny taona vaovao. Haleloia. Amin'izao fotoana izao ianao a, afaka mihira ianao sady afaka mivavaka. Afaka mihira ianao sady afaka mivavaka. Haleloia. Tsy very anjara ianao amin'ity andro androany ity. Tsy very anjara ianao. Ny anjara izay azontsika dia anjara fananarana, anjara fampibebahana, anjara fampiovana. Izany no anjara omen'i Jesosy antsika raha mbola eto ety ambony tany ity isika. Dia ny andehanantsika hamindra araka ny sitrapony, andehanantsika mahitsy araka ny sitrapony. Rehefa miteny Izy ka mitondra sabatra dia misaora Azy ianao. Haleloia. Satria ny zanaka tiana no faizina, zanaka tiana no anarina. Haleloia. Sesy. Misaotra Fanahy Masina. Fa nanatra anay indray ianao amin'ity andro androany ity. Hallelujah. Holy, you are holy. Masina ianao Andriamanitra. Masina ianao, masina ianao, masina ianao. Worship you. I worship you. All I worship you. Oh, tsapanao Fanahy Masina mahay ianao. Ho tsapanao ilay fraîche, le huile de Saint Esprit. Ho tsapanao mangy ianao. Alléluia. Holy. Mitenena aminay Ianao Fanahy Masina ô. Mitenena aminay amin'ity andro androany ity Ianao Fanahy Masina ô. Rabashikarabababa. Oriabasekarabababa. Orabasekarabababa. Holy Lord. Holy, Holy Lord. Holy, Holy Lord. Mifantoha any amin'i Jesosy ianao. Mifantoha any Aminy ianao. Mifantoha any Aminy fa hiteny aminao indray izy amin'ity andro androany ity. Hiteny aminao indray Izy. Haleloia. Lord. Holy, it's holy, holy, Lord. Holy, holy. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, Holy, so holy, Lord. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your Oriabaskara ba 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 ba. Yerabaskara ba ba. Oriabakara baskara baskara ba ba ba. Mama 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 mama. Tira fanahy masina hiteny aminay. Tira fanahy masina ambarao aminay ny sitraponao. Ambarao aminay ny sitraponao. Ambarao amin'ny vahoakanao. Ambarao aminay Jesosy tsy tahaka ny tiranay eto ny voanay. Diovinao izay ho sasanao izay. Your glory. Above all powers, above all kings, above all nature and all created Yekaria above baskara ba ba all ba. wisdom and all the Ikara ways boshika of ba ba. man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a Mbola afaka anadio anay. Misaotra ny amin'ny rà Jesosy mbola afaka anadio antsika eto. Anadio antsika eto ny rà Jesosy. Izay rehetra manokatra ny fony amin'ity andro androany ity, hanadio antsika Jesosy amin'ny rany. Izay rehetra hanokatra ny fony amin'ny tenin'Andriamanitra izay renesintsika eto, Jesosy hanasa anao tanteraka, hanasa anao raha manaiky ianao hiova, satria ny teny dia fampibebahana. Fiovana, izay no takian'i Jesosy amintsika. Ny fiovana, aleloia. Ka tena vonona hanadio antsika Jesosy amin'ny rano. Satria tsy maty ho azy izy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy latsaka ho azy ny rano teo amin'ny hazo fijaliana. Fa ho fanavotana antsika. Ho fanafahana antsika. Zay le andron'ny fahasoavana. Zay le andro ilay fahasoavana. Haleloia. Zay le hoe temps de la grâce. Dia noho ny rany Jesosy mbola manadio antsika. Ny rany Jesosy mbola manasa antsika. Ny rany zanak'ondry no ahafahantsika miditry ny lanitra. Noho ny amin'ny rany zanak'ondry no ahafahantsika mahita an'i Jesosy. Fa raha tsy eo ny rany, samy very tsika rehetra zao. Fa noho ny amin'ny rà Jesosy, haleloia. Ka sokafo ny fonao amin'ity andro androany ity. Vohay ny fonao amin'ity andro androany ity. Hidiran'i Jesosy, hanjakan'i Jesosy amin'izay rehetra ataontsika eto. Amen. Ny amin'ny vavaka, ny amin'ny tenin'Andriamanitra, raiso ka mpiaro. Haleloia. Fa ho hitanao tsapanao. Haleloia. Fa hanova anao Jesosy ary hanome akanjo vaovao anao, fitafiana vaovao. Mety misy amintsika efa mitanjaka, mety misy amintsika tasy ny akanjontsika, tasy ny robintsika, fa ao anatin'ny fibebahana izay ho haintsika mandritra ny 30 andro, Jesosy hanadio antsika, Jesosy hanasa antsika, Jesosy hanova antsika. You live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Aleloia. Vavaka antsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra anao lehibe indrindra izay satria afaka hihaino ny teninao indray. Jesosy ô. Misaotra satria efa eto ny Fanahinao Masina manatrika anay. Ary izay manokatra ny fony hoy Ianao ka mandray ny teninao dia ho diovinao ho sasanao. Jesosy ô, mitenena Ianao amin'ny alalan'ny molotro. Izaho dia mpanompo tsy mahasoa. Izaho dia fitaovana fotsiny ihany Jesosy ô. Na izaho ary dia anarinao Jesosy ô. Na izaho ary dia mbola amboarinao Jesosy ô. Mitenena Jesosy. Mitenena amin'ny vahoakanao. Mitenena Jesosy ô. Aoka ny anaranao no hisandratra. Mitenena Jesosy eo afovoan'izay iainanao. Ampaherezo ny zanakao rehetra Jesosy izay mandalo ady amin'izao fotoana izao. Izay mandalo olana amin'izao fotoana izao. Izay mila ho kivy amin'izao fotoana izao. Ampaherezo. Atrakao Jesosy. Aza avelanao Jesosy hiady irery. Aza avelanao Jesosy hiraviravy tanana. Jesosy ampaherezo Tompo malala. Raha misy ao anatin'ny olana amin'izao fotoana izao. Raha misy mandalo ady sarotra amin'izao fotoana izao. Apetraho ao amin'ny fonao ny tananao. Jesosy hanome fiadanam-po anao. Jesosy hanome fiadanam-po anao. Jesosy malala ô. Jesosy ô, meo fiadanana izay ao anatin'ny olana amin'izao fotoana izao. Meo fiadanam-po Jesosy ô. Mba tsy hatahotra, mba tsy hangovitra, mba tsy hanana ahiahy. Aoka ilay tananao mahery Jesosy amin'izao fotoana izao. Hanala ny vesatra rehetra ao am-pon'ny zanakao. Hanala ny vesatra rehetra izay ao anatin'ny fon'ny tsirairay. Omeo fiadanam-po Jesosy ô. Omeo fiadanam-po izay mandalo ady sarotra amin'izao fotoana izao. Ampaherezo Jesosy malala ô. Satria Ianao dia mpampahery Jesosy malala ô. Tompo ô, hitratsetra Anao amin'io olana atrehin'ny tsirairay avy. Ianao mahita, Ianao mahafantatra ny ady atrehin'ny zanakao Jesosy. Haleloia. Ny tananao Jesosy ô. Ny tananao misy olatra Jesosy hanendry ny fony ka hiala ny tahotra, hiala ny ahiahy, hiala ny tebiteby fa ianao hiditra ao anatiny, ianao hiditra ao anatiny. Misaotra Fanahy Masina. Ary izay handre ny teninao eto koa Jesosy ô, izay rehetra izay hihaino ny teninao dia sokafo ny fonay Jesosy ô. Esory Jesosy ny fo vato amin'izao ora sy fotoana izao. Ny fo vato tsy manaiky mandray ny teninao esory Jesosy ô. Fa aoka ianao no hiteny hiditra ao anatin'ny fonay. Hiditra ao anatin'ny fonay amin'izao ora sy fotoana izao. Hiditra ao anatin'ny fonay ianao Jesosy. Hanamboatra sy hananatra anay. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, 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 amen. Aleloia! Mbola miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a. Izay rehetra tafiditra eto a. Amen. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ao anatin'ny fifadikanana antsika 30 andro a. Amen. Dia izay vitanao a. Izay vitanao izany a no ataovy. Izay tratranao. Aleloia. Izay vitanao izany no ataovy na firy andro na firy andro a, dia vita, efa hitan'i Jesosy izany. Aleloia. Hiditra antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Ato amin'ny ny teny nomen'ny Fanahy Masina izany nomeny antsika dia ato amin'ny Levitikosy. Levitikosy toko faha-18 a. Levitikosy toko faha-18, andininy voalohany hatramin'ny farany. Lalàna ny amin'ny hanamasinana ny fanambadiana. Androany izany Jesosy dia hiteny amintsika. Azafady. Androany Jesosy hiteny amintsika ny amin'ny fijangajangana. Raha ianao anatin'ny fijangajangana, mbola miaina izay rehetra mihaino an'izao video izao na aoriana na aoriana ny live izany mihaino an'izao video izao ianao an, ka ianao mbola ao anatin'ny fijangajangana. Jesosy izany androany an, miteny amintsika hiditra amin'ny fibebahana tanteraka. Tena hoe tena hoe hiaiky ianao ny fahadisoanao an. Izay moa izany hoe le mibebaka. Tahaka antsika ohatra hoe ray aman-drenintsika, rehefa antsika ohatra hoe nanao zavatra tsy mety hikapoka antsika, dia miteny antsika mifona aho mama fa tsy hanao intsony, mifona aho dada fa tsy hanao intsony. Izany hoe tsy hanao intsony. Izay koa izany ny ilain'i Jesosy. Hoe fibebahana tanteraka dia vonona hiala amin'ny ratsy tanteraka. Amen. Be dia be ny teny omen'i Jesosy antsika eto mandritra ny 30 andro io ny amin'ny fibebahana. Amen. Ka raha ianao tena manokatra ny fonao ka sokafanao ny fonao ho an'i Jesosy dia hiditra Jesosy hanadio anao. Aza mijery ahy. Aleloia. Izaho dia fitaovana kely fotsiny. Mety fijerenao ahy mety hoe kely, mety misy hanao tsinontsinona, tsy maninona zany an, fa lalovany mpanompon'Andriamanitra rehetra. Hum. Fa Jesosy zay miteny zany no raisintsika. Amen. Na za koa ary mbola anarina. Haleloia. Vakiko ny tenin'Andriamanitra. Lalàna ny amin'ny hanamasinana ny fanambadiana. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ny zanak'Israely. Aleloia. Vakiko averiko indray fa tapaka izy teo a. Levitikosy toko faha-18 izany ny anjarantsika. Lalàna ny amin'ny hanamasinana ny fanambadiana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ny zanak'Israely hoe. Azafady vetivety. Mitenena amin'ny zanak'Israely hoe, Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Aza manaraka, aza manao araka ny fanaon'ny tany Egypta, izay nonenanareo, ary aza manao araka ny fanaon'ny tany Kanana, izay mpidirako anareo, ary aza manaraka ny fombany. Ny fitsipiko no arahanareo, ary ny didiko no hotandremanareo. Anarahanareo, anarahanareo azy. Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Ary tandremo ny didiko sy ny fitsipiko, fa raha mahatandrina izany ny olona, dia ho velona amin'izany izy. Izaho no Tompo. Aza misy mila izay havany akaiky handry aminy ianareo. Izaho no Jehovah. Aza mandry amin'izay nandrian'ny rainareo, fa reninao izy, ka aza mandry aminy. Aza mandry amin'ny renikelinao, fa nandrian'ny rainao izy. Aza mandry amin'ny anabavinao, zanaky ny rainao, na zanaky ny reninao, na teraka tao an-trano, na teraka tany ivelany, aza mandry aminy. Aza mandry amin'ny zanakavavin'ny zanakao lahy, na ny zanakavavin'ny zanakao vavy, fa avy aminao no havian'izy roa. Aza mandry amin'ny zanakavavin'ny renikelinao, izay teraky ny rainao, fa anabavinao izy. Aza mandry aminy. Aza mandry amin'ny anabavin-drainao, fa havan-drainao akaiky izy. Aza mandry amin'ny rahavavin-dreninao, fa havan-dreninao akaiky izy. Aza mandry amin'izay nandrian'ny rahalahin-drainao. Aza mila ny vadiny, fa vadin'ny rahalahin-drainao izy. Aza mandry amin'ny vinantovavinao, fa vadin'ny zanakao lahy izy, koa aza mandry aminy. Aza mandry amin'ny vadin-drahalahinao, fa nandrian'ny rahalahinao izy. Aza mandry amin'ny vehivavy sy ny zanany vavy. Aza maka ny zanakavavin'ny zanany lahy, na ny zanakavavin'ny zanany vavy, andry aminy. Havany akaiky ireo, ka fahavetavetana izany. Ary aza mampakatra vehivavy ho rafin'ny rahavaviny izay mbola velona. Ary aza mila vehivavy marary ny fandimbolany handry aminy. Ary aza mandry amin'ny vadin'ny namanao handoto ny tenanao aminy. Ary aza misy ampandehaninao hamaky ny afo ho an'ny moloko moloka ny zanakao. Ary aza manamavo ny anaran'ny Andriamanitrao. Izaho no Jehovah. Aza mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy, fa fahavetavetana izany. Ary aza mandry amin'ny biby handoto ny tenanao aminy, ary aoka tsy hisy vehivavy ety andrian'ny biby, fa zavatra fady indrindra izany. Aza mandoto ny tenanareo amin'izany zavatra izany. Aza mandoto ny tenanao amin'izany zavatra izany akory, Fa izany rehetra izany no nandotoan'ny Jentilisa ny tenany, izay efa horoahiko eo anoloanareo. Ary efa maloto ny tany, ka dia hamaly azy Aho noho ny helony, ary haloan'ny tany ny mponina eto. Fa mitandrema ny didiko sy ny fitsipiko ianareo, ka aza misy ataonareo izany fahavetavetana izany, na ny tompon-tany, na ny vahiny ao aminareo, fa izany fahavetavetana rehetra izany no nataon'ny tompon-tany izay talohanareo, ka dia naloto ny tany. Mba tsy handotoanareo ny tany, ka tsy handoavany anareo tahaka ny nandoavan'ny firenena izay talohanareo, fa izay rehetra manao izany fahavetavetana izany, na dia iray aza, dia ho fongorana tsy ho amin'ny fireneny. Koa dia tandremo izay asaiko tandremana, mba tsy hisy hataonareo akory izany fanao vetaveta izany, izay nataon'ny olona talohanareo, ka aza mandoto ny tenanareo amin'izany. Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Amena. Eto ny Tompo, izay efa nolazaiko antsika dieny am-boalohany, dia miteny amintsika izany, mananatra antsika, mampibebaka antsika. Mampibebaka antsika izany izay ao anatin'ny fijangajangana, miaina ao anatin'ny fijangajangana. Io no mahatonga an'Andriamanitra tezitra satria mandoto ny tany. Fantatsika fa ilay fahavalo, ilay fahavalo Satana dia manohitra, manohitra foana ah, je sens le vent du Saint Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Manohitra foana izy izay rehetra ataon'Andriamanitra. Amen. Satria tsika tsy noforonin'Andriamanitra mihitsy tamin'izany. Tsy noforonin'Andriamanitra mihitsy hiaina amin'ny fijangajangana. Fa Andriamanitra raha nanomorona an'i Adama dia nanisy an'i Eva. I Eva sy i Adama dia nohamasinin'Andriamanitra ho mpivady ka napetrany tao amin'ny saha Edena. Haleloia. Izany hoe mpivady ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra izao. Dia izy ireo no nanome taranaka hatramin'izao vaninandro iainantsika izao. Haleloia. Ka mahatezitra an'Andriamanitra mihitsy ny fijangajangana ary fahotana mihatra amin'ny tenantsika. Mihatra amin'io vatantsika io. Ny vatantsika anefa dia tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina. Tsy azontsika anaovantsika izay tiantsika anaovana azy. Amen. Raha ianao manao izay tianao atao amin'io vatanao io, tsarovy fa ho avy Jesosy ary hikapoka mihitsy ary. Amen. Mety homen'i Jesosy fotoana aloha ianao. Avelan'i Jesosy manao ny fiainanao izay tianao atao. Fa mindray andro tsy ampoizinao raha tsy manaiky mibebaka ianao dia ho avy ny sabatr'Andriamanitra. Ho avy ny sabatr'Andriamanitra. Haleloia. Miteny ny Tompo eto amin'ny andininy voalohany, Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, Mitenena amin'ny zanak'Israely hoe, Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Mitenena amin'ny zanak'Israely. Zanak'Israely ankehitriny dia izaho sy ianao. Miteny amintsika izany Jesosy. Miteny amintsika Jesosy. Inona ny tenin'i Jesosy? Aza manao araka ny fanaon'ny tany Egypta. Satria ny zanak'Israely dia fantatsika tany Egypta. Ny Egyptiana tamin'izao fotoana izao ilay firenena mandroso ankehitriny. Ary izay ihany koa no no misy ankehitriny maneran-tany dia ilay firenena mandroso ireny ilay hoe tany Egypta. Marina tany Egypta aty amin'ny firenena mandroso aty amin'ny ivelany misy azy. Fa azo oharina ihany koa amin'ilay zavatra ny tany le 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 fiainana tany Egypta, jerentsika ny fiainana any Egypta dia manao izay tiany atao satria tsy manana an'Andriamanitra. Tahaka an'izany koa ny firenena izay tsy manana an'Andriamanitra, ny firenena mandroso, aleloia, Dia manao la vie, manao izay tiany atao. Izay mahatonga an'Andriamanitra izay rehetra novakiko teo a, hoe aza mandry, hoy izy hoe aza mandry amin'ny havany akaiky, izany hoe tsy eken'Andriamanitra mihitsy fahotana izany hoe ianao misy hoe mandry amin'ny anabaviny, mandry amin'ny anadahiny, tena fahavetavetana eo atrehin'Andriamanitra. Izany anefa dia efa zava-misy amin'ny firenena maneran-tany a, tsy ankanavaka intsony. Amen. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny eto hoe, mitenena amin'ny zanak'Israely izy, aza manao araka ny fanaony tany Egypta. Izany hoe nisy firenena mandroso anankiray ohatra, nanao an'izany zavatra izany, dia manaraka daholo amin'izay ilay firenena. Manaraka daholo. Kanefa antsika kristiana tsy tokony ho ao anatin'izany mihitsy. Amen. Ny kristiana dia tsy ao anatin'izany. Tsy mankasitraka an'izany. Amen. Izay nonenanareo izy ary aza manao araka ny fanaon'ny tany Kanana izay ampidirako anareo ary aza manaraka ny fombany. Dia avy eo mbola nentin'Andriamanitra izy ireo nankany amin'ny tany Kanana. Dia mbola niteny Andriamanitra hoe tsy azonareo atao manaraka ny fomban'izy ireo. Amen. Itsika zany kristiana misy didy sy fitsipika arahana. Misy didy fitsipika arahantsika. Fa tsy hoe izay tiantsika atao. Amen. Ny olon'izao tontolo izao, io ilay azo lazaina hoe Egyptiana, ireny no manao izay tiany atao. Satria tsy manana an'Andriamanitra, fa isika dia manana an'Andriamanitra. Manana Andriamanitra izay masina, mankahala ny ratsy. Ny fanarahantsika an'i Jesosy dia tsy hoe tsy hoe mandeha fotsiny izao an-jambany, fa misy lalàna sy fitsipika arahantsika. Amen. Dia nomen'Andriamanitra izany lalàna sy fitsipika izany an'i Mosesy. Misy ny zavatra tsy vitantsika maha olombelona antsika, fa misy kosa ny didy sy fitsipika izay nomena an'i Mosesy dia atao ka toavintsika ao amin'ny taranaka fara aman-dimby rehetra hatramin'izao vaninandro génération misy antsika izao, tsy voafafa ity lalàna ity, tsisy voafafa io na tendron-tsoratra anankiray ary araka ny tenin'i Jesosy. Jesosy mihitsy niteny hoe tsy tonga hanafoana ny lalàna izy. Amen. Ny fitsipiko dia fahefatra, ny fitsipiko izy no arahanareo, ary ny didiko no tandremanareo, anareo, anarahanareo azy. Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Raha Andriamanitra azy no tenentsika hoe Raintsika, raha tsika miteny fa Jesosy no Raintsika, raha miteny tsika fa Jesosy no Tompontsika, ka raha olona tenentsika Ray izany ary, raha tsy arahantsika ny teniny, Alléluia. Ny dikan'izay izany matoa tsika manaraka an'i Jesosy dia arahantsika ny didiny sy ny fitsipikany. Ohatra izao tsika mandeha any amin'ny école mianatra, misy fitsipika sy didy amin'ny école anankiray dia tsy maintsy manaraka an'io ianao. Misy ohatra miasa ianao amin'ny toerana anankiray dia misy didy sy fitsipika ao tsy maintsy arahanao. Ianao izay manaraka miditra ao manaraka an'ilay didy sy fitsipika izay misy ao. Tahaka an'izay koa ianao rehefa tonga kristiana. Tsy maintsy misy didy sy fitsipika arahanao izany. Haleloia. Misy ihany koa ny manara-dia an'i Satana, misy didy sy fitsipika apetraka Satana ihany koa amin'ireny. Haleloia. Amin'Andriamanitra antsika izay nahary antsika koa misy didy sy fitsipika tsy maintsy arahantsika. Haleloia. Ny kristiana ankehitriny te hanao izay tiany atao. Nefa misy ny didy izay napetrak'Andriamanitra antsika. Izay tsy maintsy arahantsika. Raha izy no lazaintsika fa Ray dia arahantsika ny didiny. Amen. Ankoatry ny didy folo, ao ny didy folo ankoatry ny didy folo mbola be dia be ny didy izay asain'ny Tompo tandremantsika. Tsy voatanisa ao daholo fa maro. Satria raha ho any an-danitra antsika tompoko dia mila fahamasinana trois dimensions efa nolazaiko antsika teo foana. Anatiny, ivelany, ny fanahintsika ihany koa. Alléluia. Tsy maintsy feno an'ireo tsika. Tsy maintsy obligatoire. Tsy maintsy mameno an'ireo tsika raha te ho any an-danitra. Zay vao mahita an'i Jesosy. Ao anatin'izay nefa hahatonga antsika ho tonga amin'izay dia tsy maintsy mamehy ny tenantsika tsika. Tsy maintsy mandalo, tsy maintsy manaja ilay fitsipika tsika. Amen. Andininy fahadimy, Ary tandremo ny didy sy ny fitsipiko, fa raha mahatandrina izany ny olona dia ho velona amin'izany izy, Izaho no Jehovah. Raha mahatandrina an'ireo tsika dia ho velona. Raha mahatandrina ny didy sy ny fitsipik'Andriamanitra tsika dia ho velona. Amen. Inona ny efitra mampisaraka antsika an'Andriamanitra? Dia ny fahotantsika io. Ny fahotantsika. Fa Andriamanitra tsy lavitra antsika. Andriamanitra eo amintsika. Eo amintsika mandrakariva Izy. Fa noho ny otantsika, noho ny fahotantsika dia tsy mijery antsika Izy. Amen. Mba hidiran'i Jesosy amin'ny fiainanao. Hiditra taona vaovao izao tsika. Ahoana ny fiainanao? Ahoana ny fiainanao manaraka an'i Jesosy? Mihamitombo ve ianao sa mihamihena? Mihamasina ve ianao sa mihamiala amin'ny fahamasinana? Mihamarina ve ianao sa mihamandainga? Haleloia. Mitady vokatra avy amintsika Jesosy. Mitady vokatra satria ho avy Izy. Ny olona feno ny Fanahy Masina, feno ny fahamarinana, fahamasinana no hahita an'i Jesosy. Zay no hahita an'i Jesosy. Amen. Firy taona ianao nanompo an'i Jesosy? Firy taona ianao nanara-dia an'i Jesosy? Mbola ao anatin'ny fijangajangana ihany. Satria eto ny ten'Andriamanitra dia milaza ny fijangajangana. Alléluia. Hoy izy ianao, tenako ity vatako ity tsisy manery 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 ahy amin'izany fa izay tiako atao. Tsy anao mihitsy io vatanao io fa an'i Jesosy. Amen. An'i Jesosy io. Izy no namorona anao. Izy no namolavola anao tao an-kibon'ny reny ray aman-dreninao. Izy no nametraka anao tao. Tsarovy fa antsika tsirairay avy io efa fantatr'Andriamanitra fa hisy. Amen. Nanisa volon-dohantsika fantatr'Andriamanitra. Ka ianao miteny hoe izay tiako atao amin'io vatanao io. Raha ny tianao atao amin'io vatanao io, manimba an'io vatanao io ianao satria tempolin'Andriamanitra io, dia ho simbain'Andriamanitra ihany koa. Amen. Androany izany Jesosy miteny antsika hiala amin'ny fahotan'ny fijangajangana. Les péchés sexuels. Il faut abandonner. Haleloia. Andininy fahenina, Aza misy mila izay havany akaiky handry aminy ianareo. Havanao akaiky. Raha misy havanao akaiky, fantatrinao, cousin, cousine, fianakavianao, tsy azonao atao mihitsy. Ah, mifanambadika fa hisy fasiana omby, misy omby vonoina, manao faty, tsy haiko hoe inona ny hoe, ohatran'izay no fahazoako azy an. Hoe hanambady hoe ho vadiako ohatra hoe zanaky ny zanaky ny rahavavin'ny mamanao ohatra, zanaky ny anadahin'ny mamanao ohatra, exemple raisiko zany. De misy aomby ohatra vonoina de atao le hoe iny omby iny manafaka an'le manafaka an'le ina ma ty le hoe tsy ahafahan'izy ireo mivady satria mpianakavy akaiky ihany. De asiana omby la asiana omby vonoina de afaka mifanambady, tsia ry havana, laingan'i satana zany. Alléluia. Mazava ny tenin'ny Tompo eto. Rehefa fantatrao fianakavianao, tsy azonao atao hanambady azy. Ary ny tanisain'i Jesosy eto zany, tanisainy eto hoe aza mandry amin'izay nandrian'ny rainao. Fa reninao izy ka aza mandry aminy. Izany nahatonga an'i Absaloma voakapok'Andriamanitra, satria ny vadin'i Davida no niarahany nandriany. Na Davida ihany koa ary voakapoka satria izy nandry tamin'ny vadin'i tamin'i Batseba, vadin'olona. Amen. Izany dia fijangajangana eo anatrehan'Andriamanitra. Na hoy izy ianao hoe tsy ho mpisipasipa fotsiny izay fa ho mpivady. Tsy ekeny mazava ny tenin'Andriamanitra hoe tsy azonao atao, aza mila hoy izy, aza mandry. Efa ny hoe rainao, ohatra hoe vadin'ny rainao, izany hoe mety hoe nisy ny fisarahana, dia avy eo ianao zanany andeha hanambady azy, izany dia mita, hita izany na amin'ny firenena mandroso be dia be. Misy ary manambady ny zanany, misy miala amin'ny zanany, izany dia fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Alléluia. Fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Fomba ahoana olona miaraka amin'ny rainao na niaraka amin'ny reninao no iarahanao koa ianao zanany ohatra. Alléluia. Mila miala amin'izany tsika satria mahatezitra an'Andriamanitra. Izany izy no mandoto ny tany. Izany ange mandoto ny tany ankehitriny e. Efa mitovy amin'ny biby ny olona ankehitriny ny hafarany. Amen. Satria tsisy tahotra an'Andriamanitra intsony. Haleloia. Aza mandry amin'ny renikelinao, fa nandrian'ny rainao izy. Aza mandry amin'ny anabavinao, zanaky ny rainao na zanaky ny reninao, na teraka tao an-trano, na teraka tany ivelany, aza mandry aminy. Na io anabavinao hoe tsy ray reny, tsy ray, tsy ray ray, tsy azonao atao mihitsy miaraka aminy. Amen. Haleloia. Na ivelany izy na ao an-trano. Izany hoe na nateraka tao an-trano izy na nateraka any ivelany, tsy azo atao mihitsy. Ankehitriny hita anefa izany na mpianadahy manao an'izany. Haleloia. Na any amin'ny firenentsika rehefa misy izany. Izany ny asan'i Satana izany. Ambarako antsika fa ny sorcier no manao an'izany. Ny agent ampiasain'i Satana no manao an'izany. Ahazoan'izy ireo hosotra, ahazoan-dry zareo voninahitra, ahazoan-dry zareo harena, dia asain'i Satana mandeha manambady ny zanany na ny olona fady aminy. Haleloia! Tsika kristiana tsy natao hanao an'izany. Amen. Raha te handeha araka ny fitsipik'Andriamanitra ianao, eny ary na ianao tsy kristiana ka maheno an'izao video izao, raha ao anatin'izany ianao dia mibebaha, raha ao anatin'izany ianao dia mialà. Haleloia! Fa fitiavan'i Jesosy matoa miteny anao izy amin'io. Mety misy mijaly any ho any an. Sese. Mety misy mijaly any ho any tsy sitrapony, mety misy tsy sitraponao le izy. Misy ary ny rainy zao mi-abuser ny zanany. Alléluia. Misy ny ray miaraka amin'ny zanany. Mety hoe io zany mety zanany naterany mihitsy, mety zanany vadiny. Mialà amin'izany ianao tompoko raha ao anatin'izany. Mety hoe manao pacte ianao amin'ny devoly, mety hoe manao fifanarahana ianao amin'i satana, ka noho ny azonao harena sy azonao voninahitra dia manatanteraka an'izany ianao. Androany Jesosy miteny, androany Jesosy miteny antsika, mialà amin'izany tompoko. Manatona an'i Jesosy ianao, vonona hanafaka anao Jesosy. Mety mangidy ao anatinao tsy hitanao inona ny ataonao satria voageja ianao, voafatotra ianao, voafatotra anie olona ao anatin'izany. Mety te hiala ianao fa tsy hitanao ny fomba ahoana. Ny ao anatin'ny franc-maçonnerie ianao, ao anatin'ny occultisme ianao, mety miaina ao anatin'izany ianao. Fa Jesosy te hanafaka anao. Tsy haiko ny hitondran'ny Tompo anao amin'ity tenin'Andriamanitra ity. Fa ny fambibebahana amin'ny péché sexuel no tadiavin'i Jesosy. Hifonahantsika amin'ity andro androany ity. Alléluia. Mety mangirifiry ny zanakao tsy afaka miteny aho. Hoe fa nahoana ray, ray, rainao zao niteraka anao no andeha hanao an'izany amin'ny zanany. Fahotana, fahavetavetana. Mety misy ao anatin'izany. Mahatsiaro mijaly any ho any. Te ho afaka. Tsy sahy miteny, matahotra satria rainao personnel no manao an'izany. Mety mampihorohoro azy ny rainy. Dia tsy sahy miteny izy. Be dia be ny tantara ohatr'izany. Be dia be ny tantara ohatr'izany. Misy ny anadahiny mandray mianabaviny. Mialà amin'izany tompoko ianao raha ao anatin'izany. Ary raha nanao an'izany ianao ka mety hoe efa hoe tsy ao an-trano intsony nareo efa nanao an'izany efa ela ohatra tamin'ny fahazazana dia mila hibebahanao izany tompoko hanatonana mpanompon'Andriamanitra mitady ny tavan'ny Tompo ianao satria na hoe efa tsy miaraka intsony ary nareo, iny fahotanao iny dia mbola mipetraka miandry ny fitsarana hitsarana anao. Haleloia. Mialà amin'ny fijangajangana izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Miaraka ny sitrapon'Andriamanitra dia misy olona tianao a, tsy fianakavianao izy, tianao izy, dia mety mifampizaha toetra eo nareo, ny fizahan-toetra ataonareo a, tsisy firaisana ara-nofo, mety aman-taonany io, mety amam-bolana io, tonga ny fotoana ka tena hoe vonona ianareo ho mpivady, tianao ilay izy, tian'ilay vehivavy ianao, ary tian'ilay lehilahy ianao, ary tian'ny fianakavian'ilay vehivavy. Manaiky ny fianakavian'ny vehivavy ho vadiny ianao, mampakatra an'ilay zanany, ary eken'ny fianakavian'ny lehilahy ihany koa tsisy olana, izay mahatonga ilay vodiondry ange, fifaneken'ilay ray aman-dreny. Mila mifanaiky ny ray aman-dreny roa tonta fa tsy mpivady raha ohatra ka ianao hoe tiako ry lehilahy ry nefa ohatra hoe mankahala ny fianakaviana avy amin'ny vehivavy dia ahoana ary no tso-drano azonareo amin'izany raha ohatra mandeha mandositra nareo hanao fomba fanambadiana kolakolaka tsy eken'Andriamanitra izany satria mila mifanaiky ny ray aman-dreny roa tonta. Haleloia. Zay vao eken Andriamanitra. Izay rehetra fehezinareo ety an-tany izy no fehezina any an-danitra. Mila mifanaiky ny ray aman-dreny roa tonta hoe ekenay ny zanakay vavy ampakariny zanakareo lahy. Fa tsy hoe nareo roa ihany mifankatia ihany ah satria tsy eken'ny ray aman-dreninay izay. Dia avelao fa tsy mila tso-drano amin'ny ray aman-dreny. Ilaina ny tso-drano avy amin'ny ray aman-dreny. Dia mandeha nareo mandeha any amin'ny takotakona. Dia iza ary no hanamasina anareo amin'izay? Dia iza no manamasina mandeha any amin'ny mairie nareo dia avy eo mankany am-piangonana tsisy tso-drano izany. Haleloia. Fa tsy maintsy eken'ny ray aman-dreny roa tonta. Dia tonga mifanantona, tonga ilay lehilahy manao vodiondry eo amin'ny ray aman-dreny ilay vehivavy. Vita izay vodiondry izay dia mandeha misoratra any amin'ny mairie. Tsisy firaisana ara-nofo na dia vita ary ny vodiondry. Vita ihany koa ny fisoratana fanambadiana any amin'ny mairie. Izany hoe nekena eo anatrehan'ny fanjakana ianareo fa mpivady. Nekena eo anatrehan'ny ray aman-dreninareo ianareo fa mpivady. Dia izay vao manaiky Andriamanitra eo anatrehan'ny mpiara-miangona aminareo. Haleloia. Izay no fanambadiana ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra. Vita ny mariazy any am-piangonana ao Masina ianareo eo anatrehan'Andriamanitra. Dia mpivady ianareo eo anatrehan'ny mpino ihany koa sy ny pasitera mpanompon'Andriamanitra. Izany hoe mpivady ianareo eo anatrehan'ny fianakaviana, fantatry ny fianakaviana, mpivady ianareo eo anatrehan'ny fanjakana, mpivady ianareo eo anatrehan'Andriamanitra. Haleloia. Fa raha vao miala an'izay tompoko a, dia efa tsy avy amin'Andriamanitra izay. Na ianareo nanao amin'izao fotoana izao raha ohatra mpisipa, mpifiancé, ka misy ny firaisana ara-nofo mibebaha ianao. Haleloia. Tsisy firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana. Efa fijangajangana zany. Amen. Ny manaraka, inona no tenenin'i Jesosy eto hoe? Efa nolazaiko teo ilay anabavy, andininy fahafolo, aza mandry amin'ny zanakavavin'ny zanakao lahy. na ny zanakavavin'ny zanakao vavy, fa avy aminao no niavian'izy roa. Aza mandry amin'ny zanaky ny renikelinao izay teraka ny rainao, fa anabavinao izy. Aza mandry aminy. Aza mandry amin'ny anabavin-drainao, fa havan-drainao akaiky izy. Aza mandry amin'ny rahavavin-dreninao, fa havan-dreninao akaiky izy. Aza mandry amin'izay nandrian'ny rahalahin-drainao, aza mila ny vadiny, fa vadin'ny rahalahin-drainao izy. Ity ity didy sy fitsipika omen'Andriamanitra ity dia tena hoe miompana amintsika amin'izao vaninandro iainantsika izao, satria tena hoe miaina ao anatin'ny abomination izao tontolo izao, manao izay tiany atao, hoe la vie est belle izay tiako atao, tsisy vie est belle zany, aleloia. Repentez-vous, mibebaha isika, ho avy ny andro mahory avy voalohany, ho avy. Io zavatra hitantsika la vie, hitantsika io belle io an, hiova amin'ny indray mipi-maso tsy fantatsika io, hangirifiry, tsy hampangirifiry ianao, raha dian'izao ianao tsy mibebaka, raha dian'izao ianao tsy miova, aleloia. Nisy fotoana nizarako fizarana teto ny amin'ny anjely mitondra sabatra sy ny amin'le fahafatesana izay be dia be. Ho hitantsika zany. Amen. Mety amin'izao tsika mbola lavitra antsika le tsy marine antsika le fahafatesana. Fa ho avy zany. Ary mbola naneho koa ny Tompo ilay soavaly asatra. Dia le fahafatesana. Le soavaly asatra dia le fanahin'ny fahafatesana avy any amin'ny fiainantsika. Maro be ny ho faty. Maro be ny handalo fahafatesana. Tsy hoe manina an'izay zavatra izay. Fa zay ny révélation omen'ny Fanahy Masina, omen'ny Tompo. Ho fampibebahana ny olona, ho fampiomanana ny olona mba hiverina amin'Andriamanitra. Dia hoy izy ianao hoe miteniteny foana. Hamindra fo aminao anie ny Tompo. Haleloia. Satria ho avy izany. Mety mbola lavitra anao ilay izy ka afaka miteny ianao hoe miteniteny foana. Fa ho avy ny fotoana ho tsapanao izany. Haleloia. Fotoana hibebahana izao hitadiavantsika ny tavan'ny Tompo. Tsy fotoana fifanenjehana. Tsy fotoana fifanaratsiana. Amen. Samy manomana ny ara-panahy no any an-danitra. Haleloia. Tsy handany andro mihitsy ny olona anankiray andeha hitory ny filazantsara eto. Mampalahelo mihitsy ny fiainan'ny kristiana. Mifankahala, mifanenjika. Tsy handany fotoana mihitsy ny olona anankiray izay nantsoin'ny Tompo hanao ny asan'Andriamanitra. Tsy sitrapony fa ilay Fanahy Masina ao anatiny ao. Tsy ny sitrapoko intsony, tsy ny sitrapoko intsony ny atao. Tsy ny sitrapon'olona intsony ny atao, tsy ny sitraponao intsony. Tsy mitady sitraka amin'olona intsony na dia hoe eto ary aho. Fa ny asa izay nirahan'ny Ray, ny asa izay nirahan'i Jesosy no atao. Ary ny sitrapon'i Jesosy no tenenina fa tsy ny sitraponao. Satria tsy te ho faty, tsisy, tsisy, tsisy amintsika tsy te, tsy te hoe ho faty izany, samy, samy te ho velona daholo. Kanefa tsy maintsy tonga izany na tianao na tsy tianao. Alléluia. Tsy maintsy misy un jour hialantsika amin'ity tany ity. Raha hiala amin'ity tany ity tsika, hiatrika an'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Alléluia. Inona no tenenintsika? Inona no nataonao tety ambony tany? Nandeha naka, nandeha nanaratsy mpanompon'Andriamanitra foana. Nandeha nanenjika mpanompon'Andriamanitra foana. Zay nahatonga an'i Jesosy hoe, Zay mpaminany izy irahiko aminareo, zay mpanompon'Andriamanitra izy irahiko anareo, vonoinareo. Ny mamono tsy voatery mitondra sabatra foana, fa na ny teny aloaky ny vavantsika aza efa mamono. Haleloia. Ka mila mitandrina antsika satria ao anatin'ny jugement tsika zao, ao anatin'ny jugement de Dieu tsika zao. Haleloia. Misy anao miadana zany fa aty amin'ny firenena aty. Un jour tonga amin'ny firenena misy anao le izy inona no ataonao? Haleloia. Dia eto ny tenin'Andriamanitra miteny ny amin'ny aza mandry amin'ny anabavin-drainao, aza mandry izany hoe fananarana antsika izany tsy hanambady, tsy hiaraka amin'ny olona fady amintsika, na olona ry tsy ny vadin'ny rainao fa niarahan'ny rainao, tsy azonao atao intsony miaraka aminy, na amin'ny amin'ny reninao izany na amin'ny ankohonanao izany. Amen. Nefa matetika raha mahita tsika, za mahita raha amin'ny faritra ambanivohitra, raha mahita tsika ohatra hoe ambanivohitr'i Madagasikara, be dia be ireo mpianakavy mifanambady mifanambady noho ny tsy fahalalana. Haleloia. Noho ny tsy fahalalana. Iza no hitory amin'izy ireny? Iza no hampahalala an'izy ireny ny fahamarinana? Be dia be zao amin'ny fianaka- amin'ny fianakaviana zany any ambanivohitra, mahita zao zao amin'ny fianakavian'ny fianakavian'ny ankohonan'ny papako tahaka an'izany, tsy mahamenatra anahy zany, be dia be izy ireo samy mpianakavy iray eo ihany, satria izy ireo tsy manana tsy mahalala izy ireo, izy ireo tsy mahalala an'Andriamanitra, mbola tsy mahalala an'i Jesosy mihitsy. Ny zanaky ny ato manambady ny ato, ny zanaky ny mpirahalahy mifanambady, zanaky ny mpirahavavy mifanambady, zanaky ny mpianadahy mifanambady, samy mifampidipiditra tsy hainao intsony. Amen. Zay le tenenin'ny tenin'Andriamanitra eto hoe tsy azontsika atao. Haleloia. Ny amin'ny firenen-dehibe koa manao an'izany. Amen. Satria izy ireo tsy mahalala an'Andriamanitra. Itsika nefa mahalala an'i Jesosy. Tsika nefa mahafantatra an'i Jesosy. Dia mila tsy miaina amin'izany tsika. Mila miala amin'izany tsika. Amen. Andininy faha-15, Aza mandry amin'ny vinantovavinao fa vadin'ny zanakao lahy izy, koa aza mandry aminy. Aza mandry amin'ny vadin-drahalahinao fa nandrian'ny rahalahinao izy. Aza mandry amin'ny vehivavy sy ny zanany vavy, ary aza maka ny zanakavavin'ny zanany lahy na ny zanakavavin'ny zanany vavy handry aminy, havany akaiky ireo, ka fahavetavetana izany, ary aza mampakatra vehivavy rafiny rahavaviny izay mbola velona. Hoe ianao manambady eto dia andeha hisipa amin'ny rahavavin'ny vadinao. Zany dia tena tsy azo atao. Haleloia. Andininy faha-90, Ary aza mila vehivavy marary ny fandimbolany handry aminy. Haleloia. Eto hanazava kely ny amin'ny olona, ny amin'ny vehivavy mandeha rà. Ao anatin'ny, miala tsiny aho fa hiteny aho zany amin'izay satria araka ny tenin'Andriamanitra eto no hazavaiko, hoe mandeha fotoana ianao, tsy azonao atao manao firaisana ao anatin'ny ianao mandeha fotoana, na mpivady aza ianao tsy azo atao. Alléluia. Ary aza mandry amin'ny vadin'ny namanao handoto ny tenanao aminy. Misy olona efa manambady mbola mandeha misipa any amin'ny vadin'ny namany. Nefa namanao izao, ivadihanao ny vadiny ihany koa ny iarahanao. Hitan'Andriamanitra re tompoko izay rehetra ataontsika ety ambony tany ety. Ny olombelona tsy mahita anao, fa Jesosy mahita anao. Haleloia. Jesosy mahita izay rehetra ataonao. Tsy kilalao akory io, na ianao ary amin'ny tokantranonao, vadinao, fantatrao izao vadinao ao anatin'ny fadimbolana. Tsy azonao atao ny mikasika azy. Haleloia. Amen. Lazainao namanao, namanao nefa ivadihanao ambadika mangingina ny vadiny indray no iarahanao. Azafady. Azafady a. Azafady fa voan'ny gripa zao io dia miala tsiny rehetra. Amen. Ka mila zany mandeha tsika araka ny fitsipika sy ny didin'Andriamanitra. Raha vakintsika ny Hebreo toko faha 12, toko faha 13 azafady, andininy faha 4. Aoka hanakaja amin'ny olona rehetra ny fanambadiana ary aoka tsy voaloto ny fandriana. Fa ny mpijangajanga sy ny mpaka vadin'olona dia hohelohin'Andriamanitra. Hajao ny tokantranonao. Hajao ny vadinao. Aza mandoto ny fandriana hoy izy. Ny mandoto fandriana dia le position isan-karazany efa nisy fotoana nitenako an'izany. Mandoto ny fandrianao ianao. Ao anatin'izany le fandimbolana teo. Alléluia. Aoka zany na dia mpivady ary ianareo, amasino ny toerana misy anao, fandriana misy anareo. Aza avela ho lotoin'i Satana. Amen. Misy tantara anankiray an, mpanompon'Andriamanitra io an, nasehon'ny Tompo azy io zavatra io. Tokantrano anankiray, tokantrano anankiray, dia manan-janaka vavy izy ireo, miteraka. Mety io lehilahy io zany mety nisy zavatra nataony tsy fantatsika, tsy fantatra, tsy fantatra ny tsy nambaran'ny Tompo azy ny hoe ahoana zany mety hoe na manao occultisme na ao anatin'ny occultisme na franc-maçonnerie fa ny zavatra nisy zany amin'io tokantrano io tena hoe mampalahelo, izy mivady le vehivavy mahalala tsara an'le vadiny mi-abuser ny zanany. Aiza tao ambony tany nisy an'izany? Ianao reniny niteraka ny zanakao, ianao indray maniraka ny vadinao hanao izay tiany atao amin'le zaza. Dia isak'alina ilay lehilahy tonga mi-abuser ny zanany, miaraka amin'le zanany, zanany vavy. Tsy haiko eo amin'ny à l'âge de 10 ans ohatr'izay 11 ans eo le zaza. Mampalahelo an! Ary feperana tsy hiteny amin'iza n'iza rehefa mandeha any am-pianarana. Mibebaha re tsika tompoko. Misy izany na any amin'ny firenentsika, ny ray miaraka amin'ny zanany mana mi-viol ny zanany. Noho ny hitadiavanao voninahitra sy laza. Haleloia. Dia iny foana ny fiainan'izy ireo, dia raha nitaraina ilay zanany vavy any amin'ny reniny, dia ilay reniny mitabataba sady manome tehamaina azy. Efa ifanarahan'izy ireo. Zanakao naterakinao mampalahelo. Zay teneniko hoe mety misy mijaly any ho any tratran'izany. Nitombo nitombo anefa le zaza no tonga ny fahatanorana de le ianao reny amizay miha-antitra de izy amizay ny hanjaka ao anaty trano amizay fotoana zay. He. Zaro amin'ny lalana tokony aleno izy zaza fa rehefa lehibe izy tsy miala amizany. Zany ve no ananjaranao ny zanakao? Ny rainy any ny avelanao hiaraka amin'ny zanakinao? Mandoto ny tany isika. Zany mahatonga fahatezeran'Andriamanitra, jugement de Dieu, jugement mihatra amin'ity tany ity. Falifaly tsika fa hoe ah tena hoe miadana manana ny retraretra sy ny sisa. Tsy tonga aminà mihitsy izany hoe aiza izany, tsy aminay ity izany tonga izany ady izany, tsy aminay ity izany horohorontany izany, tsy aminay ity izany tondra-drano izany. Hum. Mbola famindram-pon'ny Tompo izany, ka misaora Azy ianao. Aleloia. Fa raha ianao ao anatin'ny fanaon'izany fijangajangana, péché sexuel, mibebaha re tompoko. Repens-toi. Aleloia. Nandeha ny fotoana nihalehibe ilay zaza, nihalehibe, izy amin'izay lasa nanjaka ao an-tokantrano. Eo amin'ny 20 ans, 19 ans eo izy. Dia le zaza zany tamin'ny fahazazany le rainy isan-kariva tonga mi-abuser azy an, dia tena hoe mikikiaka le zaza mitomany mitaraina an-dreniny dia meny te te hamaina vao may ampijaliany salan'ny mpiasa anaovany azy zany e, dia any am-pianarana feperany tsy hiteny na miza miza. Tonga amin'izay ary ny fahalehibeazan'ilay zaza efa zatra. Taty aoriana rehefa nihalehibe ilay zaza, tonga 16 ans, 17 ans, nanomboka nankafy niaraka amin'ilay rainy. Dia ahoana amin'izay ilay reny? Nanomboka avelan'ilay rainy tsy rarahan'ny rainy amin'izay ilay reniny, hitantsika ny lehilahy ahoana? Le vehivavy ity amizay koa le zanany zany satria manomboka miha-tovovavy iny amizay miaraka mivoaka mandeha any amin'ny restaurant mandeha mitsangatsangana vidiana izay rehetra tiany, eo le reniny amizay koa manomboka miteny an'le zanany hoe tsy mety ny ataonao, taiza ary ianao le tamin'ny fahazazana tsy niteny an'izany, fantatrao fa tsy mety ny zavatra natao, ianao mihitsy mandrisika ny vadinao hanao an'izany, fahavetavetana, tokantrano anakiray. Hum. Zanaka sy ray aman-dreny dia ampirafesin'ny lehilahy anankiray miaraka amin'ny zanany sady miaraka amin'ny reniny. Izay nge tenenin'ny tenin'Andriamanitra eto. Tonga amin'izay le reny manomboka mitaraina amin'ilay zanany. Ianao ihany izy nahatonga an'io. Ianao izy dia namela anah hanao an'izao. Anjaran'ilay zanany vavy indray no niteniteny an'ny reniny. Hitantsika ahoana le atmosphère ao anatin'le trano le vavaka. Hey. Haleloia. Lasa le reniny amin'izay koa mifimpina, manomboka matahotra satria mihalehibe matahotra ny vadiny sady matahotra an'ilay zanany. Amen. Fantatsika angamba Jo Joyce Meyer, Joyce Meyer le mpitory eo amin'ny YouTube izy. Ni-abuser-n'ny rainy koa izy, ny témoignage-ny iny raha nihaino an'iny aho tena mampalahelo. Ny rainy ihany koa no tahaka an'izany tantara itantarako antsika zany no nami- niaraka taminy ni-abuser azy mandritra aman-taona aman-taona. Haleloia. Hatramin'izy nokasihin'i Jesosy. Hitan'i Jesosy hatramin'izay nge hitany fa nijery Tompo mba hoe hiova ve ity rainy ity fa amin'ny farany ny rainy vao hifamela izy roa. Tena mampalahelo an! Jereo zao fa hitanareo any zany mampalahelo le tantara. Amin'ny farany nifamela izy mianaka. Namela azy ny rainy nifona taminy nibebaka taminy. Nifona zany amin'izay rehetra nataony. Fa tena ny fiainany tena hoe dia le reniny tsy fantatro hoe nahalala ve sa tsy nahalala. Ohatran'ny hoe tsy nahalala le reniny. Fa nentiny samirery amin'ny faritra hatramin'ny fahazazany. Amen. Zay atao hoe misy mijaly anao ao anatin'izany noho ny fijangajangana. Mila miala antsika amin'ny fijangajangana. Io fijangajangana io tena azon'i Satana olona be dia be any amin'ny fahaverezana. Azon'ny tanora be dia be. Azon'ny olon-dehibe ary rehefa latsaka amin'izany. Na mpanompon'Andriamanitra aza rehefa tsy mitandrina. Amen. Mila miala amin'izany tsika. Andininy faha-22, Aza mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy, fa fahavetavetana izany. Aza mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy. Eto homosexuel. Ny lehilahy mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy. Satria ny lehilahy atao handry amin'ny vehivavy. Nefa eto izy dia miteny hoe aza mila ay, azafady, andininy faha-22, aza mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy. Dikan'izay zany ny lehilahy mandry amin'ny lehilahy. Andriamanitra tsy namorona an'i Adama dia namorona an'i Adama koa. Hoe lehilahy anankiroa. Na namorona vehivavy anankiroa Eva Eva. Fa namorona izy Adama sy Eva lehilahy sy vehivavy. Izay no mifanambady. Alléluia. Avadiky ny satana ity baiboly ity. Izay no teneniko teny am-boalohany hoe ilay fahavalontsika dia manohitra an'Andriamanitra foana. Izay rehetra ataon'Andriamanitra dia avadikany. Dia manaraka koa tsika olombelona. Mila miala amin'izany ianao. Raha ao anatin'izany ianao homosexuel, lesbienne, fotoana izany hialana amin'izany. Ao anatin'izany ihany koa ianao, lehilahy ianao na lehilahy ianao niova vehivavy. Lehilahy ianao niova vehivavy dia miaraka amin'ny lehilahy. Ianao noharian'Andriamanitra lehilahy hatrany an-kibon'ny renao. Lehilahy foana ianao na dia nanao ny tenanao ho vehivavy. Izay ny fiainan'i Michael Jackson. Aiza ny hafarana? Manaraka ny fanao izao tontolo izao ianao, tu fais la vie est belle, tu fais tout, mais où tu vas après la mort? Ho aiza ianao aorian'ny fahafatesana? Ry havana raha maheno an'izao ianao mibebaha tompoko. Mbola fitiavan'i Jesosy raha ao anatin'izany ianao. Tsy hoe eto andeha hamira andeha hankahala olona na andeha hanao tsinontsinona olona ny anton'izany. Tenin'Andriamanitra eto dia tsy maintsy ambara. Mba hahavoavonjy ny fanahinao satria ny fanahinao capturen'i Satana. Ny fanahinao voafatotra. Izany ange mahatonga ny olona tsy tompon'ny tenany manao an'ireny, voafatotra ny fanahiny. Na any anaty rano, na any anaty fasana, na any anaty ala, voafatotra ny fanahinao, fatotran'i Satana. Dia manao ny tsy fanao ianao. Alléluia. Na ianao vehivavy manao sarin-dahy io lehilahy, dia izay mahatonga lesbienne. Ianao no harian'Andriamanitra ho vehivavy. Mila délivrance izany ianao. Mila délivrance ho afaka amin'izany. Ho afahan'i Jesosy. Alléluia. Esprit hafa zao no tsarovy a, fanahy hafa no mitondra anao mahatonga anao te hiaraka amin'ny vehivavy. Tsy anao mihitsy fa le fanahy mipetraka ao anatinao. Ka hanafahana an'iny a, mitady mpanompon'Andriamanitra mahatoky ianao, mpanompon'Andriamanitra mandeha amin'ny fahamarinana ianao, hanafahanao hiala le fanahy ratsy ao anatinao, ho afaka amin'le fitiavana vehivavy ianao nefa ianao vehivavy, na fitiavana lehilahy nefa ianao lehilahy. Inona no mahatonga ny lehilahy anankiray izy lehilahy nefa te hiova vehivavy? Le esprit mi abuse azy ao, le fanahy miditra ao anatiny dia mitarika azy hanao an'izay zavatra izay. Alléluia. Tsika vao tany an-kibo teny Andriamanitra zany tany Jeremia. Efa tany an-kibon'ny reninao dia efa novolavolaiko ianao. Dikan'izay tany an-kibo ianao efa novolavolain'Andriamanitra ho lehilahy. Novolavolain'Andriamanitra ho vehivavy. Dia iza ary no namadika ny sainao hahatonga anao hiova, hanao vatanao ity hovainao? Iza isika no novan'io vatantsika io? Iza? Misy amin'izao a, efa misy an'izao mihinana fanafody a, te ho lehilahy ianao a, dia omena fanafody, dia miova vatanao mi-deformer. Misy ihany koa mihinana fanafody te ho vehivavy lehilahy izy a, dia mihinana izy dia mi-deformer sahalan'ny vehivavy. Repentez vous. Ça c'est l'œuvre du diable. Alléluia. Jésus revient, ho avy Jesosy. Nefa ao anatin'izany, hiparitaka zany, hiparitaka ange io e. Amen. Dia hanao izay tiany atao ny olombelona. Hanao izay tiany atao. Amen. Miomàna antsika ho any an-danitra, fa ity tany ity ho rava, ity tany ity ho potika. Zany nahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra tena hoe efa mihoa-pampana. Hay izy ety ambony tany omena fanafody ianao hiova vehivavy, hiova lehilahy. Le fahaizan'olombelona efa mihoa-pampana satria le satana mampiasa. Hahatonga fahatezeran'Andriamanitra. Zany mahatezitra an'Andriamanitra satria tsy afaka mitoetra intsony Andriamanitra, tsy mihaino intsony ny olona. Amen. Ianao lehilahy io vehivavy très abomination, abomination. Dia faha-23. Ary aza mandry amin'ny biby handoto ny tenanao aminy, ary aoka tsy hisy vehivavy ety andrian'ny biby fa zavatra fady indrindra izany. He. Jésus. Vao vetivety aho nahita témoignage fijombela vehivavy anankiray miaraka amin'ny biby izy hatramin'izay hatramin'izay. Alika. Izany dia be dia be aty amin'ny firenena mandroso ao anatin'izany mitaiza alika an-trano fa le alika asainy manao vetaveta aminy. Alléluia. Repentez-vous. Indrindra ny firenena mandroso tena ao anatin'izany manao ny tsy fanao. Manao ny tsy fanao. Fady indrindra péché très élevé. Très élevé. Izany olombelona hiaraka amin'ny biby izany. Misy miaraka amin'ny soavaly. Misy miaraka amin'ny alika. Oh mon Dieu. Fa rehefa nijoro vavolombelona io vehivavy io, nafahan'ny Tompo tamin'izany. Nafahan'i Jesosy tamin'izany. Dia alika no iarahany eo an-trano. Mampalahelo. Andininy faha-24, Aza mandoto ny tenanareo amin'izany zavatra izany akory, fa izany rehetra izany no nandotoan'ny Jentilisa ny tenany, izay efa horoahako eo anoloanareo. Ny Jentilisa. Ny Jentilisa ankehitriny dia izay rehetra ao anatin'izany, miaina amin'izany. Horoahan'Andriamanitra. Hoesorin'Andriamanitra amin'ity tany ity. Andininy faha-25, Ary efa maloto ny tany. Ka dia hamaly azy aho noho ny helony, ary haloan'ny tany ny mponina eo. Ha! Na ny tany diavintsika eo raha handoa antsika, hmm? Na io tany diavintsika eo raha hisokatra, iny le varavaran'ny helo. Na le tany ary efa leo, satria tsika noforonina avy amin'io tany io. Amen. Io tany io no namolavolana antsika. Io tany io namolavolana ny biby. Any amin'ny Genesisy izy manambara an'izany. Na io tany io namoronan'Andriamanitra an'ireo biby fiompy sy ny sisa ireo. Tenantsika io lasa vovoka. Io tenanao deraderanao io, anaovanao izay tianao atao azy io, ho lasa vovoka. Miala tsiny amin'ilay sary an. Teo izy ny tenin'ny Tompo eto hoe, Ka dia hamaly azy aho noho ny helony. Ho avy ny famalian'ny Tompo ny heloka izay vitantsika amin'ity tany ity. Izay no nanambarany teo izany, nanambarany antsika ny tandremantsika io tenantsika io satria tempolin'Andriamanitra antsika. Satria ho avy Jesosy hamaly ny tany tompoko. Ho avy Jesosy hamaly ny tany. Hamaly ny tsirairay avy araka an'izay rehetra nataony, araka an'izay nataonao. Ho avy ny Tompo, amen. Ka mba tsy hahatonga an'izany aminao, mibebaha ianao dian'izao. Amboaro ny fiainanao. Afaka mbola miova ianao. Afaka mbola manamboatra ny fiainanao ianao, amen. Manatona ianao mpanompon'Andriamanitra. Manatona ianao mpanompon'Andriamanitra raha te hiala amin'izany. Amen. Aza manaiky ho ampiasain'i Satana. Aza manaiky ho ampiasainy. Alléluia. Satria hamaly ny Tompo araka ny heloka ny olona tsirairay avy. Hamaly ho tonga ny famalian'Andriamanitra, ho tonga ny jugement. Misokatra ny tombo-kase amin'izao, misokatra. Alléluia. Ka raha dian'izao ianao tsy manarina ny fiainanao, ho tratran'ilay sabatra. Mety mirehareha ianao amin'izao fa mbola mety ny fiainanao. Mety mirehareha ianao amin'izao fotoana izao fa mbola anananao izay izay rehetra ilainao, mbola anananao izay rehetra tadiavinao. Tsy ratsy izany nomen'Andriamanitra ianao, fa le fiainana ara-panahinao, le ara-panahinao ho aiza? Ho aiza ianao? Amen. Mibebaha dian'izao, mibebaha dian'izao. Hitantsika ny horohorontany, hitantsika ny tranga tany Israely, tany azafady, tany aiza ity? Turquie, Syrie. Mety mahita antsika amin'ny télé dia hoe tena mampalahelo, mampalahelo. Nanam-po ve ireo olona ireo? Indray mipi-maso, manontany antsika hoe nanam-po ve izy ireo? Hisy ny horohorontany. Misy hanam-po tsika oviana hiala amin'ity tany ity? Misy hahafantatra antsika oviana hiala amin'ity tany ity? Alléluia. Tsy nanam-po ireo fa mety ny sasany ireo teny amin'ny restaurant. Mety ny sasany ireo nandeha nitsangantsangana. Mety ny sasany ireo eny amin'ny plage. Ny sasany mety matory. Ny sasany mety miasa, tsy miasa alina. Tonga tampoka le loza. Misy manam-po tsika. Tany Maroc ihany koa. Nanam-po ve zany olona zany nanam-po? Raha tsy manana an'i Jesosy mampalahelo ho aiza? Ny nisy nanam-po ny Israely, nisy ady tampoka tonga tampoka. Tsy hisy hanam-po tsika ny zavatra ho avy tampoka. Zay no omanantsika mandrakariva. Ka hoy izy ianao miteniteny foana. Tsy miteniteny foana tompoko aho eto. Tsy handany fotoanako eto aho akory. Fa ny Tompo izay maniraka ahy no itenenako eto. Haleloia. Sitrapoko, tsy ny sitrapoko intsony no atao. Tsy sitrapoko mihitsy atao. Raha ny sitrapoko dia te hatory mihitsy aho hitsilailay eny ambony fandriana matory amin'izao fotoana izao. Afaka matory ianao amin'izao fotoana izao. Mbola afaka matory tsara ianao amin'izao fotoana izao. Fin jour indray mipi-maso tsy ampoizinao. Tonga tampoka ny loza. Haleloia. Amen. Azoko atao mihitsy matory amin'izao fotoana izao. Azoko atao mihitsy migalabona amin'izao fotoana izao. Fa noho ny inona? Noho ny hoe tsy sitrapoko intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Tsisy manery ahy mihitsy hiditra eto amin'ity ity écran ity. Tsisy nanery mihitsy. Fa ny Fanahy Masina, ny Tompo izay maniraka. Haleloia. Satria fantatro fa hiala amin'ity tany ity aho fa tsy hipetraka amin'ity tany ity. Ka raha hiala amin'ity tany ity ianao, inona no entinao eo anatrehan'i Jesosy? Inona no lazainao amin'i Jesosy? Inona ny asa nataonao ho an'i Jesosy? Haleloia. Tsy mitondra tanana vidy tsika io izay eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy mitondra tanana vidy eo anatrehan'Andriamanitra tsika. Hein? Inona izany no entinao amin'i Jesosy? Ny fijangajangana nataonao? Alléluia. Ny hadalana nataonao ho tantarainao amin'i Jesosy? Aiza no hisy anao rehefa avy eo? Dieny ety an-tany tsika no manarina ny fiainantsika. Dieny ety an-tany tsika no manamboatra ny fiainantsika. Dieny ety an-tany tsika no mibebaka. Tsika velona no mibebaka. Zay no mahatonga antsika mbola velona noho ny famindram-pon'ny Tompo. Indraindray tsy fantatsika izay zavatra izay. Ny antony hoe nahoana hoy izy, Davida dia niteny an'izany, nahoana ambinina ny ratsy fanahy? Satria ny Tompo mbola te hitaona an'izy ireo hibebaka. Aleloia. Matoa ianao za sy ianao mbola velona, mbola tian'i Jesosy hibebaka bebe kokoa, mbola tian'i Jesosy hanantona azy bebe kokoa ka hiova, hiala amin'ny fiainan-dratsintsika. Aleloia. Tsy handeha hanakiana iza n'iza akory aho eto. Jésus. Na handeha hankahala an'iza n'iza, tsy fantatro ny fiainanao any, fa ny Fanahy Masina nanome ny teny dia zaraiko. Haleloia. Amen. Andininy 26, Fa mitandrema ny didy sy ny fitsipiko ianareo, ka aza misy ataonareo izany fahavetavetana izany, na ny tompon-tany na ny vahiny ao aminareo. Fa izany fahavetavetana rehetra izany no nataon'ny tompon-tany izay talohanareo, ka dia naloto ny tany. Mba tsy handotoanareo ny tany, ka tsy handoavany anareo, tahaka ny nandoavany ny firenena izay talohanareo, fa izay rehetra manao izany fahavetavetana izany, na dia iray aza dia ho fongorana tsy ho amin'ny fireneny. Koa dia tandremo izay asaiko tandremana, mba tsy hisy hataonareo akory izany fanao vetaveta izany, izay nataon'ny olona talohanareo, ka aza mandoto ny tenanareo amin'izany, Izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Amen. Aza mandoto ny tenanao. Ahamasino ny tenanao. Raha ianao anaty fijangajangana, dia mila manamasina ny tenanao miala amin'izany. Aleloia. Io izao hoe ny andohanao ny tany. Eto aho mahatsapa amin'ny tena fa ny masina ohatra hoe horohorontany hitantsika, le tany mihitsy le le tany mihitsy misokatra. Aleloia. Mandoa mihitsy le tany noho ny zavatra ataontsika, noho ny fahavetavetana diso tafahoatra loatra. Aleloia. Efa hatramin'izay io an, ity tenin'Andriamanitra ny Testamenta Taloha dia fantatsika hoe tamin'ny andro fahiny. Nefa jerentsika mbola andro iainantsika anandroa mbola tanteraka ity tenin'Andriamanitra ity, mbola iainantsika dikan'izay tsisy zava-baovao ety ambony tany fa ny teo ihany no miverina. Ny teo ihany no miverina. Amen. Izay mahatonga hoe ity tenin'Andriamanitra ity tsy lany mamy. Ity tenin'Andriamanitra ity tsisy hoe zavatra efa taloha io dia efa tsy miasa intsony ankehitriny. Tsia. Andriamanitra tsy miova ho masy anio mandrakizay. Andriamanitra ilay taloha anio ankehitriny ary ilay ho avy. Amen. Dia dikan'izay tsisy ity izay passé izany ny tenin'Andriamanitra. Fa nisy hatramin'izay ity tanteraka ary mbola tanteraka ankehitriny. Amen. Aza mieritreritra ianao hoe ataoko izay tiako atao aho satria izaho mbola ety ambony tany. Misy fiainana aorian'ny fahafatesana tompoko. Misy fiainana aorian'ny fahafatesana. Izay rehetra ataontsika ety dia miandry antsika. Amen. Raha nisotro toaka antsika tety an, dia tsarovy fa miala ety ianao dia mbola hisotro toaka ihany any amin'ny fahaverezana. Haleloia. Raha ianao nanome voninahitra an'Andriamanitra, nandeha araka ny sitrapony, miala ety ianao mbola hidera an'i Jesosy ao an-danitra ao. Haleloia. Ianao mpidera an'i Jesosy, ianao centre de Jésus. Mihira ho an'i Jesosy ianao, hihira an'i Jesosy koa ianao an-danitra ao tahaka an'i Davida. Davida mpitendry hira, mpitendry lokanga, avy ao an-danitra ao izy mbola nitendry lokanga hatrany. Amen. Izay rehetra ataontsika ety miandry antsika na ny ratsy na ny tsara. Amen. Ianao ny anao péché sexuel fijangajangana miandry anao koa ao amin'ny fahaverezana fijangajangana ampijalian'i satana. Be dia be témoignage efa henontsika. Aza manamafy ny fonao tompoko, mialà ianao ao anatin'izany. Raha niteny Abrahama, azafady, ilay mpanankarena tamin'i Abrahama hoe, Iraho Lazarosy hanendry ny lelako, handefa anà rano mitete satria mamay izy tany amin'ny fiainan-tsy hita. Dia hoy izy Abrahama hoe misy fefy makadiry tsy ahafahanay manantona anao any. Dia hoy izy raha izany ary hoy izy, iraho, iraho, iraho ny Lazarosy hiteny, Lazarosy tadidiko izay angamba niteny hoe iraho hoy izy Lazarosy hiteny any amin'ireo rahalahiko, rahalahiko izy izay mbola misy rahalahiny izany, izay mbola velona. Fa hoy inona navalin'i Abrahama? Na dia ny maty ary hitsangana hoy izy, rehefa tsy hihaino izy ireo izay rehetra mbola velona irahan'Andriamanitra, na dia ny maty hitsangana aza hiteny tsy hino an'izy ireo. Izany koa tsika ankehitriny. Na misy hikikiaka hiteny maro mbola tsy hino, hoe miteniteny foana io. Mibebaha ianao raha ao anatin'izany tompoko. Alléluia. Mibebaha. Miteny ratsy ny Fanahy Masina izany. Jesosy tsy hidina ety intsony fa vita ny asany, fa vita ny azy, fa ny olona izay irahany. Raha tsy hainao an'ireny ary ianao, iza no henoinao? Iza no hanova hamonjy ny fanahinao? Iza? Alléluia. Dia hivavaka antsika amin'izao fotoana izao. Haleloia. Amin'ny tenin'Andriamanitra rehetra izay voaraintsika teo. Hivavaka antsika. Amen. Ny voalohany indrindra nangatahantsika dia ny Fanahy Masina hanampy antsika hitondra antsika amin'ny fibebahana. Satria ny Fanahy Masina no manampy antsika. Haleloia. Hampatsiahy antsika izay rehetra nataontsika, izay rehetra tsy mety nataontsika, na dia efa tsy ao anatin'ny fijangajangana ary ianao, ka nisy fijangajangana hampatsiahivin'ny Fanahy Masina anao, mila hibebahanao, dia hibebaho izany. Mety hoe taloha ianao nangala-badin'olona, haleloia, dia fonao amin'i Jesosy izany. Mety taloha ianao nampirafy ohatra. Diso ianao efa vita iny nefa tsy nanana fotoana ianao nibebahana izany, nibebahanao tamin'izany dia mila hibebahanao izany amin'ity andro androany ity satria ny thème antsika dia le fibebahana, fibebahana tena hoe ny fibebahana mampisokatra an'io lanitra io, ny fibebahana ataonao misokatra ny lanitra, manokatra ny varavaran'ny Tompo, ny varavaran'ny lanitra, aleloia, manadio manasa antsika. Fa itsika le manamafy ny fontsika no tsy mampisokatra an'io lanitra io. Afaka manokatra ny lanitra ho ahy sy anao ny Tompo. Haleloia. Ka sokafo ny fonao, aza manamafy ny fonao. Sokafo io fonao io ho an'i Jesosy. Amboarin'i Jesosy rehefa mandray ny teny, raiso ny teny, amen. Raiso ny teny hanovanao. Raiso ny teny hanadio anao. Haleloia. Vavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina hanampy antsika dia antsika amin'ny fibebahana. Haleloia. Fanahy Masina angataka anao izay hanatrika eto. Fanahy Masina midina. Midina Fanahy Masina. Midina hitarika anay amin'ny fibebahana Ianao. Midina hitarika anay amin'ny fibebahana Ianao, Fanahy Masina. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Tariho izay amin'ny fibebahana, Fanahy Masina. Tariho izay mba hahatsapa tena hibebaka, Fanahy Masina. Sokafo anay ny fonay, Fanahy Masina. Sokafo ny fonay, Fanahy Masina, mba tsy hanamafy ny fonay izahay, mba tsy hanamafy ny fonay izahay. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, hanokatra ny fonay, hanokatra ny fisainanay. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina hitondra anay amin'ny fibebahana, ampatsiahivo anay Fanahy Masina izay rehetra nataonay Jesosy ô, na tany amin'ny fatan'ny ranay ary, ka hibebahanay amin'ity andro androany ity. Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, ento amin'ny fibebahana izahay, meo fo torotoro izay Fanahy Masina, fo torotoro hibebaka, fo torotoro hiova, fo torotoro araba seka raba. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, meo fo torotoro izay, meo fo torotoro izay Fanahy Masinao, meo fo torotoro izay Fanahy Masinao, meo fo torotoro izay Fanahy Masinao, fo torotoro hiova, fo torotoro hiova, hanaiky amboarinao, hanaiky ahitsinao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay, hameno anay tarika anay amin'ny fibebahana, hameno anay, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay hatrany amin'ny faradinay, homboy ny nofonay rehetra, ka tsy ny nofonay no hita eto, tsy ny nofonay ny sandratra eto, ny nofo dia ho maty, fa aoka Ianao Fanahy Masina, aoka Ianao Fanahy Masina, Ianao no hidina, Ianao no hameno, Fanahy Masina, fenoy Ianao izay. Sesy. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Tariho izay amin'ny fibebahana Fanahy Masina. Tariho izay amin'ny fibebahana Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Ianao nitondra anay amin'ny fibebahana hialanay amin'ny ratsy rehetra Fanahy Masina. Satria Ianao no manova Fanahy Masina. Ianao no manova anay Fanahy Masina. Koa kasiho izay rehetra Fanahy Masina omenao izao video izao. Kasiho izay rehetra mbola ao anatin'ny fitsangatsangana Fanahy Masina. Ianao no manova Fanahy Masina. Ianao no mampibebaka Fanahy Masina. Fa raha ny herinay maha olombelona anay dia tsinontsinona izahay. Ka fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, midina meno anay, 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 fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina. Oh, karabase, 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 karabase. Oh, yabas, karababa. Oh, yabase, karababa. Meu fo torotoro izay Fanahy Masina. Meu fo torotoro izay Fanahy Masina. Meu fo torotoro hidiranay amin'ny fibebahana. Hidiranay amin'ny fibebahana. Hiakena, hiaikaina heloka eto anatrehanao. Hiaiky izay fa diso. Fanahy Masina, Fanahy Masina. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, fenoy manomboka any amin'ny lohanay, fenoy manomboka any amin'ny lohanay Fanahy Masina, karabas, e kariabas keraba. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Ianao ny hanokatra ny masonay. Ahitanay ny fahadisoanay rehetra, alalanay ny fahadisoanay rehetra. Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia mamenoa Fanahy Masina. Kota baba. Ne karaba se karaba Ye karaba baba se raba baba. Mararararararara bos. Ye karaba baba bos. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Jesus. Fanahy Masina mila anao izay. Fanahy Masina mila anao izay. Fanahy Masina mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Eto amin'ny fibebahana izay. Eto amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Avia mamenoa anay. Avia manatreha anay. Avia Fanahy Masina. Homboy ny nofonay rehetra. Homboy ny nofonay rehetra. Faoka ny Fanahy Masina hitondra anay amin'ny vavaka rehetra. Ianao no hitondra amin'ny vavaka rehetra ataonay eto Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hibebaka. Hifonantsika amin'ny fahotan'ny fijangajangana, izay rehetra nataonao, izay tsapanao. Amen. Ny amin'ny fijangajangana vitanao rehetra, hibebaho amin'i Jesosy. Aleloia. Handefa hira zaho anankiray. Dia ao anatin'ny hira tsika no mibebaka. Ao anatin'ny hira anao mibebaha amin'i Jesosy satria Jesosy no hanadio anao. Efa nangataka antsika hisokatra ny lanitra dia manokatra ny varavaran'ny lanitra ho antsika ny Tompo. Haleloia. Hibebaho amin'i Jesosy izany raha eo anao anatin'ny fijangajangana na ny ao anatin'ny firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana na tao anatin'ny fangalara-badin'olona ianao an, na ihany koa ny firaisana ara-nofo tsy eken'Andriamanitra ny ny position rehetrarehetra izay tsy tokony ataonao an, na ohatra kosa ianao na niaraka tamin'ny ankohonana fianakavianao tsy tokony ho vadianao an, tsy tokony hiarahanao nefa niarahanao araka ny tenin'Andriamanitra voalaza rehetra teo, dia hibebaka antsika. Amen. Ianao mahalala, ianao mahafantatra ny momba anao. Aza menatra fa mila teneninao amin'i Jesosy ny rehetra rehetra izay nataonao. Izay ilay hoe mi-confesse, izay ilay hoe mibebaka, dia entinao tsirairay, tanisanao tsirairay. Alléluia. Za raha nibebaka tamin'ny fijangajangana rehetra nataoko, izay rehetra nampatsiahivin'ny Fanahy Masina ny tsirairay niteneniko daholo. Amen. Tena hoe voalazako tsirairay daholo ny nataoko. Raha misy olona tsaroanao, ny olona niarahanao tamin'izay, teneno mihitsy, mifona aho Jesosy niarahako tamin'ny anona, mifona aho Jesosy tamin'ny iarahako tamin'ny anona, mifona aho Jesosy tamin'ny position rehetra nataoko. Tena noteneniko tsirairay. Haleloia. Zay le hoe mibebaka. Mila tena teneninao. Haleloia. Vavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra izao. Manantona anao izay amin'izao fotoana izao Jesosy hibebaka. Manantona anao izay amin'izao fotoana izao Jesosy eo amin'ny fona. Fona izay Jesosy ao amin'ny fijangajangana rehetra nataonay. Mifona zay Jesosy malala o fangalaram-badin'olona nataonay. Mifona Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy aminay. Fona Jesosy o. Ny amin'ny fangalaram-badin'olona vitanay. Fona Jesosy malala o. Tamin'ny sipasipa rehetra nataonay. Mifona zay Jesosy malala o. Mifona Jesosy ô. Raha nisy tamin'ny ankohonanay niarahanay Jesosy ô. Raha nisy tao anatin'izany Tompo ô dia mifona izay. Mifona Tompo malala ô. Mamindrà fo aminay Tompo ô. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Diovy izay ho afa-keloka. Diovy izay ho afa-pahotana Jesosy ô. Be dia be Jesosy ny fahotana vitanay. Be dia be Jesosy ny hadalana vitanay. Ka izany mahatonga Anao. Fa ho avy tokoa Ianao hamaly ny heloka rehetra vitanay. Ratsy ny fony izay. Ka mifona izay Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Ny amin'ny fijagajakana rehetra vitako Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Ny amin'ny hadalana rehetra vitako na tamin'ny fisainako izany Jesosy ô. Ao amin'ny fisainanay io Jesosy ô. Dia mieritreritra maloto izay. Mifona Tompo ô, fijangajangana amin'ny fisainana, fijangajangana Jesosy amin'ny péché sexuel rehetra vitanay Jesosy ô, amin'ny lehilahy rehetra niarahanay, ny vehivavy rehetra niarahanay, ifonana eto anatrehanao Jesosy malala ô, ny position rehetra tsy araka sitraponao Jesosy ô, ka vitanay Jesosy ô, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo Jesosy ô. Diovy izay Jesosy ô, afaho ny fahotanay Jesosy ô, satria hoy Ianao, ny fahotanay dia efa mihoa-papana, ny fahotanay dia efa miakatra any amin'ny lanitra hoy Ianao. Ka izany mahatonga ny fahatezeranao Jesosy amin'ity tany ity. Izany mahatonga ny fahatezeranao Jesosy ô. Ka mifona izay. Mibebaka izay Jesosy ô. Afaho izay Jesosy ô amin'ny fijangajangana. Raha misy mbola tsy afaka ao anatin'izany Jesosy ô. Ny ao anatin'ny tokantrano maso Jesosy ô mifona izay. Mamindrafo Jesosy ô. Izay rehetra Jesosy ô mbola tsy ao anatin'ny sitraponao Tompo. Ao anatin'ny firaisanofo, ao anatin'ny firaisana ara-nofo, tsy mahatanteraka ny didinao, tsy nahatanteraka ny sitraponao izay Jesosy malala ô. Jesosy ô mifona izay. Mifona izay fa niala amin'ny didinao Jesosy ô. Mifona Jesosy ô fa mandoto ny tempolinao izahay dia ny tenanay izany. Ny tenanay nefa hoy Ianao no tempolinao. Ny tenanay nefa ny tempolinao masina Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Mifona izay Tompo malala ô. Mama mama mama. Mamindrà fo Dada ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mangataka famindram-po aminao izay Jesosy ô. Mandritra Jesosy ô izao fifadikanina izao. Mifona izay manetry tena eto anatrehanao Jesosy ô. Hiala amin'ny fahotana rehetra Jesosy ô. Hiala amin'ny fahotana rehetra Jesosy ô. Afaho izay Jesosy ô. Afaho izay Jesosy ô. Voafaritra izay. Voafaritra Jesosy amin'ny fijangajangana. Ny amin'ny fangalana vadin'olona. Jesosy ô mifona. Mifona Jesosy ô izay rehetra mbola ao anatin'izany. Ny amin'ny sibasiba. Jesosy ô ifonana eto anatrehanao. Mifona izay Jesosy ô. Afaho izay Tompo ô. Afaho fa tsy vitan'ny herin-tenanay Tompo ô. Satria Ianao dia mpanafaka Dada ô. Ianao dia mpanafaka Jesosy ô. Baba baba. Kera bo seka ria baba baba. Eka ra baba baba. Era ba seka ria ba kada baba. Era ra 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 ra. Era ra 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 ra. Fony izay Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'izay rehetra ao anatin'ny péché sexuel rehetra ao anatin'ny homosexuel azafady. Izay rehetra ao anatin'ny péché ao anatin'ny homosexuel. Haintsika amin'i Jesosy hifonantsika amin'i Jesosy. Haleloia. Be dia be ny ao anatin'izany, miaina ao anatin'izany, miaina ao anatin'ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy, misy manamasina izany ary hatrany am-piangonana, misy manamasina izany hatrany amin'ny tranon'Andriamanitra, izany daholo mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Misy ny ao anatin'ny mihinana fanafody mba ho deformer ny vatana, ho deformer ny vatany, hifonantsika amin'i Jesosy satria tsy ankasitrahan'i Jesosy izany. Mampalahelo ny Fanahy Masina izany satria ny olombelona tsy mihaino an'Andriamanitra intsony, efa manao izay tiany hatao ka hifonantsika eo anatrehan'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Jesosy malala ô, mifona izay Jesosy ô, izay rehetra ao anatin'ny homosexuel rehetra, mifona izay Jesosy malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Tompo malala ô, mifona izay Jesosy ô, mifona Tompo malala ô, noho ny amin'ny tsy fahalalan'izy ireo, noho ny amin'ny tsy fahafantaran'izy ireo, ary tonga mandoto hatrany amin'ny tempolinao azy izany hoy Ianao Tompo ô. Ka ifonany eto anatrehanao Jesosy ô, an'izay rehetra mbola ao anatin'ny homosexuel, izay rehetra mbola manao pratique an'izany, ho an'izay rehetra mihinana fanafody ka mampiasa an'izany, mibebaka izay Jesosy ô, bababababababa. Oriabaskera bababababababa. Ho an'izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ô, ka mandre an'izao vidéo izao, ka asio Fanahy Masina ô, ka asio Fanahy Masina ô, Fa ianao no mahay manova, ianao mahay manova Dada ô, mivony izay Dada ô, mivony eto anatrehanao mama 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 e rabaseka rabababa, mijoro amin'ny bangy izay Jesosy ô, mijoro amin'ny bangy eto anatrehanao Jesosy ô, mety misy ao anatin'izany tianao hafahana, mety misy ao anatin'izany homosexuel izany tianao esorina Jesosy ô, ka ny vavaka ho entinay, ny vavaka ho entinay nanafanao an'izy ireo Jesosy ô. Oh Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo Dada malala. Eto koa izay Jesosy dia mbola hifona ho an'izay rehetra ao anatin'ny SBN rehetra. Ny ao anatin'ny vehivavy manambady vehivavy rehetra Jesosy malala ô. Ny ao anatin'ny fitsiriritana vehivavy rehetra Jesosy o. Hifonana eto anatrehanao, hibebahana eto anatrehanao Jesosy malala o. Ho an'izay rehetra mbola voafatra, satria be dia be ny voafatra ao anatin'izany. Be dia be ny voafatra Jesosy malala o. Kerabaseka rabababa. Mety ny namanay izany, mety ao anatin'izany ny ankohonanay, na ny olona tsy fantatray aza Jesosy o. Dia hifonana eto anatrehanao. Mifona Jesosy afaho, afaho Jesosy eo ao anatin'izany. Mety misy voafaritra Jesosy te ho afaka fa tsy afaka ka hifonana eto anatrehanao. Hibebahana eto anatrehanao. Vonjeo ny fanahin'izy ireny Jesosy ô. Vonjeo ny fanahin'izy ireny Jesosy ô. Vonjeo ny fanahin'izy ireny Jesosy ô. Afaho Jesosy malala ô. Afaho Jesosy rehetra mbola voafaritra. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hifona hatrany ho an'izay rehetra ray, ray aman-dreny. Ray nefa miaraka amin'ny zanany. Mi-abuser ny zanany ao an-trano. Haleloia. Misy ao anatin'ny zanany amin'ny firenentsika. Misy ao anatin'izany ny vavaka izay ataonao tsarovy aho fa mety misy olona anankiray any kasihin'i Jesosy ao anatin'ny vavaka ataonao. Mety misy olona anankiray, mety misy ankizy any vehivavy mijaly, ankizy mijaly any tsy afaka manohitra, tsy afaka manohitra fa noho ny vavaka ataonao Jesosy hanafaka azy ao anatin'izany, hamonjy azy ao anatin'izany. Aleloia, vavaka antsika. Jesosy malala ô. Fony izay Jesosy ô. Fony izay Jesosy ô. Any-tokantrano amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Mety misy zaza amin'izao fotoana izao mijaly Jesosy ô. Mijaly Tompo malala ô. Mitady vonjy fa tsy hainy hoe ho aiza ny alehan'i Jesosy ô. Ao anatin'i Jesosy ô. Abusé ny rainy. Abusé ny rainy Jesosy ô. Amin'ny firaisana ara-nofo. Amin'ny firaisana ara-nofo. Hibebako eto anatrehanao Jesosy ô. Hifonako eto anatrehanao. Ianao no nanafaka ny zana, ny zaza. Ianao no nanafaka ny rainy ao anatin'izany. Satria samy voafaritra izy ireo Jesosy ô. Afaho amin'ny fatry ny satana Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Satria Ianao mpanafaka Jesosy ô. Ianao Mpamonjy Jesosy malala ô, ka hifonako eto anatrehanao Jesosy ô, izay rehetra ao anatin'izany Tompo malala ô, izay mampijaly ny zanany miaraka amin'ny zanany vavy na miaraka amin'ny zanany lahy Jesosy ô, mifona izay, mifona Dada malala ô, mamindrafo Jesosy ô, afao fa mety misy ankizy any ho any Jesosy ô, misy ankizy any ho any Jesosy ambizin'ny rainy fa tsy afaka miteny. Tsy afaka miteny. Afaho Jesosy ô. Afaho Jesosy malala ô. Mamindrafo Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Kera maseka rababababa. Ny herinao Jesosy hanafaka an'izany. Hanafaka ny zaza izay voafatra ao anatin'izany Jesosy ô. Jesosy ô. Afaho Dada malala ô. Afaho Jesosy ô. Erabasheka rabababababababa. Mifona izay Jesosy ô. Mifona fa izany izy ianao no mandoto ny tany. Mandoto ny tany izay Jesosy ô. Mandoto ny tany izany hahatonga ny fahatezeranao miantra amin'ity tany ity. Ka mibebaka izay rehetra ao anatin'ny péché sexuel rehetra Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Karama se karama. Ye karama se karama. Hifona antsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Misy mpanompon'Andriamanitra nefa ao anatin'ny homosexuel. Haleloia. Misy mpanompon'Andriamanitra ao anatin'ny homosexuel. Haleloia. Tsika eto tsy handeha hoe hanala baraka olona. Fa tsika eto hivavaka, hifona hamonjy ny fanahiny mba ho vonjen'i Jesosy ny fanahiny. Haleloia. Ho vonjen'i Jesosy ny fanahin'izy ireny. Mety misy tsy sitrapony, mety misy kosa nefa efa mahalala, fantany ny zavatra ataony. Amen. Fa nony izy nanao fifanarahana, pacte amin'ny devoly, dia noho izany no manatanteraka an'izany izy. Ka ifonantsika izay rehetra ao anatin'izany tsy ankanavaka na iza na iza, n'iza n'iza. Haleloia. Na io pasitera, na io mompera, na inona inona place misy azy, ifonantsika eto anatrehan'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ô. Mifona izay Jesosy ô. Izay rehetra ao anatin'ny homosexuel, na mpanompon'Andriamanitra io, n'iza n'iza io Jesosy amin'izao fotoana izao Tompo malala ô. Fa eto Ianao dia manambara mpanompon'Andriamanitra, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, Ianao mpanafaka Jesosy ô, Ianao mpamonjy Jesosy malala ô, afaho ny mpanomponao Jesosy ô, izay rehetra voafatotra ao anatin'izany Jesosy ô, tika raba sheka raba baba, ye raba baba baba baba, izay mitady voninahitra Jesosy ô, mitady laza ka mampiasa an'izany Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, mifona ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay voafaritra ao anatin'izany Tompo malala ô, voafaritra ao amin'ny fijangajangana, fiarahan'ny lahy sy ny lahy, fiarahan'ny vavy sy ny vavy, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, na karazan'inona misy aza, na firenena avy aiza io Jesosy ô, dia mifona eto anatrehanao izay. Hibebaka eto anatrehanao izay Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Izany ny antony nandrodananao, nandravanao Sodoma sy Gomora noho ny abomination izay nanjaka tao Sodoma sy Gomora. Jesosy ô, izany koa manjaka amin'ny firenen'izao tontolo izao. Dia ny fahavetavetana, dia ny fijangajangana ka mifona izay Jesosy ô. Kera, kera. Sekara, sekara. Koya baskara baba. Kerabo, kerabo. Karibaskara. Karibaskara. Koria baskara baba. Ora Jesus. Ora Jesosy izay, ora Jesosy amin'ny fahotanay. Ora Jesosy ao fitsangantsangana diso tafahoatra loatra Jesosy. Maria maskera baba baba baba. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Mifonà ianao amin'i Jesosy, mifonà. Mifonà. Escarabos, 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 escarabos. Ariabos, escarabos, escarabos, tikaribas, escarabababa. Fona Jesosy ô, fitsangantsangana diso tafahoatra loatra Jesosy ô. Escarabos, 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 escarabos. Oi, babababababa. Erabos, escarabos, escarabos, escarabos. Ianao tonga ianao hamaly ny heloka ny rehetra ao anatin'izany. Mivona Jesosy ô, amindrafo. Amindrafo Jesosy amin'ny fiangonanao. Amindrafo Jesosy satria tafiditra amin'ny fiangonanao ny fitsangantsangana. Tafiditra amin'ny fiangonanao ny fitsangantsangana Jesosy. Masikary, masikary. Hifona antsika amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Hifona antsika amin'ny fiangonana. Ary amasikana. Oh, amasikana. Hifona antsika. Fonantsika ao amin'ny fiangonana. Misy ao anatin'ny fiangonana manao asan'Andriamanitra, nefa ao anatin'ny fijangajangana manao asan'Andriamanitra, midera, manao louange, nefa ao anatin'ny fisipasipana samy chorale, mpiara-mivavaka. Oh, haleloia, ifonantsika amin'i Jesosy, mandoto ny tempolin'Andriamanitra. Manao ny asan'ny Tompo eny amin'ny alitara. Nefa ao anatin'ny fijangajangana, hifona antsika amin'i Jesosy. Hifona antsika Jesosy. Fona izay Jesosy amin'ny fiangonanao. Fona izay amin'ny fiangonanao Jesosy. Izay ao anatin'ny fijangajangana nefa manao ny asanao. Ao anatin'ny fijangajangana nefa midera anao. Midera anao. Oskar, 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 Oskar. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy satria maloto ny fiangonanao. Maloto ianao ny fiangonana. Tsisy tahotra anao intsony mpanompon'Andriamanitra. Tsisy tahotra anao intsony kristiana. Jesosy ao fony izay. Fona Jesosy. Fona izay nanao. Amindrafo aminay. Amindrafo Jesosy ao fiangonanao. Mamelà ny heloka Jesosy ô. Anao vao mananoty izay Jesosy ô. Niala aminao izay. Niala aminao ny fiangonana Jesosy ô. Mandeha mery ny tenanay izay. Mandeha amin'ny fahalalana izay. Fona izay Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Ao anatin'ny péché sexuel izay. Nefa mandeha mitory ianao. Ao anatin'ny péché sexuel izay. Nefa mbola mandeha mitory eny amin'ny alitaranao. Mitondra afo tsy izy. Mitondra afo tsy izy hoy ianao. Yes, mifona izay. Fony izay Jesosy ô, trafo Jesosy ô, amindrafo Jesosy amin'ny fiangonana ho fona mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô, izay rehetra ao anatin'izany vonaka eto anatrehana vehivavy eto anatrehana. Fotoana fohy eo anao sisa, fotoana fohy sisa no andaminantsika ny fotoana, ny androm-piainantsika, nandaminantsika ny fiainantsika hoy Jesosy, nandaminantsika ny fiainantsika. Amboaro izay rehetra mikitotoana amin'ny fiainanao. Amboaro izay rehetra mikitotoana amin'ny fiainanao. Ary ngamba mama. Amboaro izay rehetra tsy mety amin'ny fiainanao i Jesosy. Satria fotoana fohy sisa. Amboaro ny fiainanao raha ao anatin'ny fitsangantsangana ianao mibebaha. Kristiana ianao nefa ao anatin'ny fitsangantsangana. Kristiana ianao nefa mangala-baton'olona. Kristiana ianao nefa ao anatin'ny tokantrano maso. Mibebaha Jesosy ianao mama mama. Ariaskera ma. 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 Fona Jesosy. Satria ianao Andriamanitra masina. Masina ianao Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao. Ifona izay dado, fona dado, vazinga rababababa. Fona amin'ny fisainanay. Fona amin'ny fisainanay. Fona Jesosy ô. Amin'ny fisainanay ao Jesosy ô dia misaintsaina maloto foana izay. Na ao fisainanay dia péché sexuel manjaka ao fisainanay Jesosy ô. Amin'ny fona izay. Fona Dada. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny zanatsika, ireo zanatsika, ireo tanora. Haintsika amin'i Jesosy hifonantsika izay ao anatin'ny fijangajangana, izay ao anatin'ny fivarotan-tena. Haleloia, hivavaka tsika. Jesosy malala, mifona izay ho an'ny zanakay. Mifona Jesosy ô. An'ireo zanakay, ireo tanora Jesosy izay mbola tsy mahalala Anao. Ireo tanora Jesosy ô mbola ao anatin'izany fitsangantsangana izany Tompo. Voafaritra izy ireo Jesosy ô. Voafaritra ny zanakay Jesosy ô. Afaho ny zanakay Jesosy malala ô. Ny fony izay amin'ny fahotana vitan'izy ireo. Ny amin'ny fijangajangana vitan'izy ireo Jesosy ô. Ifonahako eto anatrehanao Jesosy malala ô. Ifona izay Tompo ô, mamindrafo. Mamindrafo Jesosy ô. Ifona ihany koa tsika ho an'ny firenentsika. Ny firenentsika ao anatin'ny fijangajangana, ao anatin'ny fivarotan-tena. Ifonantsika amin'i Jesosy. Jesosy dia mpanafaka. Jesosy dia mpamonjy. Eny Jesosy dia manova olona ka hifona antsika ho an'ny firenentsika izay ao anatin'ny fijangajangana. Oh Jesosy mifona izay. Fona Jesosy ho an'ny firenenay. Fona Jesosy ho an'ny firenenay Jesosy. Ny amin'ny fijangajangana manjaka ao amin'ny firenenay. Ho azy rehetra ao anatin'izany Tompo malala. Na ny fantatray na ny tsy fantatray dia fonany eto anatrehanao Tompo malala ô. Mamindrafo Jesosy ô. Mamindrafo ao ny mpivaro-tena rehetra Jesosy ô. Afaho Jesosy ô. Vonjeo Jesosy ô ny fanahin'izy ireny. Afaho amin'ny faritra izay mangetra azy Jesosy Tompo malala ô. Satria Ianao dia mpanafaka. Ianao dia mpanafaka Jesosy ô. Ka ifonako eto anatrehanao ny fireneko Jesosy ô. Na ny tanora, ny hoavin'ny tanora rehetra ao amin'ny fireneko, Jesosy ô. Anahoana ny hoavin'ireo tanora namanay? Anahoana raha mbola tsy mahalala Anao, Jesosy ô? Hanao ahoana, Jesosy ô, voafaty izy ireo. Ianao nefa, Jesosy, dia mpanafaka, ka entina eto anatrehanao, Jesosy ô, mba ho afahanao izy ireo, mba ho afahanao, Jesosy malala ô. Aleloia. Aleloia. Hifona antsika ho an'izay rehetra. na vehivavy na lehilahy, voafaritra ao anatin'ny firaisana ara-nofo amin'ny biby. Mety misy ao anatin'izany. Mety misy ao anatin'izany. Izay mahatonga hoe misy teraka dia misy hoe tapany biby satria izy ireny ao anatin'ny firaisana amin'ny biby. Aleloia. Misy tsy tompon'ny tenany ilay olona. Tsy tompon'ny tenany izany. Ka ny vavaka ataontsika izany an, dia mety hanafaka anao olona anankiray ary ny vavaka ataonao, satria izay no hoe intercesseur, izay ilay hoe intercesseur, amen. Nisy olona anankiray nentin'i Jesosy izy tany an-danitra. Dia nasehon'ny Tompo azy an, vehivavy anankiray mivavaka. Efa vehivavy mivavaka. Ilay vehivavy anefa tsy fantatry ny anankiray hoe tsy fantany hoe tsy mifankahalala izany izy ireo. Dia mivavaka ilay vehivavy izany, tsy tadidiko hoe inona ilay zavatra nivavahany, dia manonona ny anaran'ilay vehivavy anankiray. Dia tsy haiko hoe inona ilay fahotana iny, tsy tadidiko hoe inona ilay fahotana nentiny am-bavaka. Dia hoy izy Jesosy hoe fantatrao io aloha, tsy fantatro izy io. Eny hoy Jesosy tsy fantatrao izy. Fa izy hoy izy mivavaka, intercesseur, mivavaka ho an'izay rehetra ao anatin'ilay fahotana izany. Ohatra hoe fijangajangana ohatra ny antsika eto. Dia mivavaka ho an'ilay le le ao anatin'ilay fijangajangana, ohatra hoe mivavaka antsika ohatra hoe ny homosexuel, lesbienne. Dia le olona zany ao anatin'iny, le olona nentin'i Jesosy tao an-danitra, tany an-danitra, ao anatin'iny fahotana iny. Dia dikan'izay izy le olona nivavaka zany, dia ze rehetra ao anatin'izay zavatra zay zany ka tian'i Jesosy ho afaka, misy olona tian'i Jesosy hafahana, dia ny anaran'iny olona iny voatonona. Na dia tsy fantatrao ary le olona, na tsy fantatrao le olona fa ianao mivavaka, Na tsy voatononao ny anarany tsy hainao zany fa mivavaka ankapobeny ianao dia misy olona any kasihin'i Jesosy, misy olona any afahan'i Jesosy. Amen. Dia gaga be zay ve hoy izy? Eny hoy izy. Zay hoy izy nareo le mivavaka ho an'ny olona na tsy fantatrareo mitonona amin'ny ankapobeny zany ny zavatra anakiray dia misy olona any vangian'ny Fanahy Masina. Amen. Ka hivavaka antsika amin'izao fotoana izao, hifona ho an'izay rehetra ao anatin'izay hoe miaraka amin'ny biby an, voafaritra izy an, ao anatin'izany. Satria voalaza teo daholo izany amin'ny tenin'Andriamanitra, dia antsika ambavaka, hifonantsika amin'i Jesosy an, raha misy voafaritra dia hanafaka Jesosy. Haleloia. Misy voafaritra zany afahan'i Jesosy. Amen. Vavaka antsika. Depuis longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Jesosy malala ô. Mbola manandratra ny feonay izay Jesosy any aminao. Mivavaka Jesosy ao izay rehetra na vehivavy na lehilahy voafaritra Jesosy ao anatin'ny firaisana amin'ny biby satria voateninao teo daholo izany Tompo malala ô. Mety misy any Jesosy ary misy mihitsy ny ao anatin'izany Tompo malala ô. Miaraka amin'ny biby, manao firaisana amin'ny biby ka hifonany eto anatrehanao Jesosy ô. Hibebahany eto anatrehanao Tompo malala ô. Ianao no manafaka Jesosy ô. Ianao no mamonjy Jesosy ô ny fanan'izy ireny. Jesus. Mamindrà fo Jesosy ô. Afaho Jesosy ô ny fanan'izy ireny. Afaho Jesosy satria voafaritra izy ireo Jesosy ô. Ianao mahay manafaka Jesosy ô. Ianao mahay mamonjy ny fanan'izy ireny Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy. Jesosy ô mamindrafo, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, zay rehetra ao anaty. Jesosy kamakali makali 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 Afaho Jesosy raha misy vehivavy ao anatin'izany, misy lehilahy ao anatin'izany, hifonany eto anatrehanao. Afaho Jesosy ô, afaho Jesosy ô, afaho fa ianao manafaka Jesosy malala ô. Ese kalbosh Mamindrafo Jesosy. Amindrafo ny fanahin'izy ireny Jesosy izay voafatotra. Amindrafo hibebahana eto anatrehanao misolo ambanga izy ireny Jesosy. Misolo ambanga Jesosy ô. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra fa mpanafaka ianao. Misaotra fa mpanafaka ianao. Misaotra fa mpanafaka ianao. Misaotra fa mpanafaka ianao. Haleloia. Haleloia. Amen. Haleloia. Amen, amen, amen. Isaorantsika an'i Jesosy amin'izay fibebahana rehetra nentsika teto. Mibebaka ho an'ny tenantsika tsika, mibebaka ho an'ny hafa ihany koa. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, mangataka ny ràn'i Jesosy hanadio antsika. Angataho ny ràn'i Jesosy hanadio ny tenanao, ny tenantsika aloha. Mety ao anatin'izany ianao an. Tao anatin'izany fijangajangana izany ianao an. Amen. Ka te hiala amin'izany tanteraka ianao dia ny ràn'i Jesosy hanadio anao. Hanasa anao ity andro androany ity. Angataho dia raiso tsirairay ny tenanao satria ny tenanao dia tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina io vatantsika io. Ka izay rehetra nampiasaintsika, mety ny tanantsika nampiasaintsika tao anatin'izany, mety ny molotrantsika nampiasaintsika tao anatin'izany. Mila diovina ao amin'ny ràn'i Jesosy, mila sasana amin'ny ràn'i Jesosy. Haleloia! Satria ny ma, ny, ny tenantsika dia tempolin'ny Fanahy Masina. Ny molotrantsika dia atao hideran'i Jesosy. Ny tanantsika dia atao hasandratra any amin'ny Tompo. Ny tanantsika nefa asandrantsika ny Tompo nefa tsika ao anatin'ny masturbation ohatra. Maloto ny tananao izao fotoana izany. Amen. Ka ao anatin'izay ianao, angataho ny ran'i Jesosy hanadio anao tanteraka. Ny vatanao, diovy amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Satria ny tenantsika tempoly. Mahasarotiny an'Andriamanitra ny tenantsika. Haleloia. Vavaka antsika. Jesosy malala ô, mangataka ny ranao izay Jesosy hanadio anay amin'izao fotoana izao. Ny ranao Jesosy hanasa anay. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Ny ran'i Jesosy manadio ahy amin'izao ora sy fotoana izao. Ny ran'i Jesosy manadio ahy amin'izao ora sy fotoana izao. Satria tempolinao aho Jesosy ô. Tempolin'ny Fanahinao Masina aho Jesosy ô. Ka tsy azoko atao amin'izay tiako atao ny tenako ny vatako. Satria Ianao Jesosy, Ianao namorona ahy. Koa ankehitriny Jesosy ô, mangataka ny ranao aho Jesosy ô. Anadio ny voloko. Diovy amin'ny ranao ny voloko Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny fisainako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny fisainako. Hiala ny fisainana maloto. Hiala ny fisainana ratsy rehetra. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio ny lohako, manadio ny fisainako. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Manadio ny fisainako, miala amin'ny fisainana maloto, miala ny eritreritra maloto rehetra. Ran'i Jesosy manadio amin'izao fotoana izao. Ran'i Jesosy manadio amin'izao fotoana izao. Ran'i Jesosy manasa amin'izao fotoana izao. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Manadio ny lohako, manadio ny crâne-ko. Izay rehetra Jesosy ô tafiditra amin'io fisainako io. Izay rehetra nafafin'ny devoly tafiditra amin'ny fisainako io. Ny ranao Jesosy ô manadio. Ny ranao Jesosy ô manasa. Ny ranao Jesosy ô manasa. Ranao Jesosy ô manasa. Ranao Jesosy ô manadio. Ranao Jesosy ô manasa ny fisainako. Ranao Jesosy ô manadio ny fisainako. Ranao Jesosy ô manadio ny fisainako. Ran'i Jesosy amin'ny fisainako. Ran'i Jesosy amin'ny fisainako. Ran'i Jesosy amin'ny fisainako. Ran'i Jesosy manadio ny fisainako. Ran'i Jesosy manadio ny fisainako. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Zanak'ondry. Ran'i Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny crâne-ko. Manadio ny intelligence-ko. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô manadio ahy. Ranao Jesosy ô manasa ahy. Ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Lay ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Lay ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Haleloia. Ranao Jesosy ô. Manadio Jesosy ô ny masoko. Ny masoko izay nijery zava-poana, ny masoko izay nitsiritra zava-poana, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny masoko Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny masoko Jesosy ô. Ran'i Jesosy manadio ny masoko. Ran'i Jesosy manadio ny masoko. Esoa Jesosy ô. Izay rehetra tsy avy aminao Jesosy ô. Nandalo amin'io masoko io Jesosy ô. Ongoa Jesosy malala ô. Ongoa Jesosy malala ô. Aoka ny ranao hanadio ny masoko. Ny ranao hanadio ny masoko. Ny ranao manadio ny masoko. Ny ranao manasa ny masoko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny masoko. Diovy amin'ny ranao ny masoko. Ny ran'i Jesosy manadio ny masoko. Ka tsy hahita zava-poana intsony. Fa ho diovinao tanteraka Jesosy ô. Ho diovinao tanteraka Jesosy ô. Lay ranao Jesosy ô manadio ahy. Lay ranao Jesosy ô manadio ny masoko. Lay ranao Jesosy ô manadio ny masoko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Zanak'ondry, ran'i Zanak'ondry. Manadio ny masoko, manadio ny masoko, manadio ny masoko. Haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hangataka ny ran'i Jesosy. Hanadio ny sofintsika. Haleloia. Eto amin'i Jesosy ny sofinao, diovin'i Jesosy amin'ny rany. Haleloia. Ny ranao Jesosy eo manadio ny sofiko. Ny ranao Jesosy eo manadio ny sofiko ankavia ankavanana. Ny ranao Jesosy eo manadio ny sofiko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana amin'ny sofiko ny ran'i Jesosy. Mikoriana amin'ny sofiko ny ran'i Jesosy. Mikoriana amin'ny sofiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Zanak'ondry tsisy kilema. Ran'i Zanak'ondry tsisy kilema. Ran'i Jesosy manadio ny sofiko. Ran'i Jesosy manadio ny sofiko. Ran'i Jesosy manadio ny sofiko. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio sofiko. Ran'i Jesosy manadio sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny sofiko Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny sofiko Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ilay ranao Jesosy manadio sofiko. Ilay ranao Jesosy manadio ny sofiko. Ranao Jesosy manadio ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio ny sofiko. Ankavia ankavanana. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry. Haleloia, haleloia. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny molotro, manadio ny molotro. Haleloia, haleloia. Mbola hangataka ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Anadio. Anadio ny lelantsika. Anadio ny lelantsika io. Angatao ny ran'i Jesosy. Anadio ny lelanao. Haleloia. Jesosy malala. Mangataka Jesosy ô, mangataka Tompo ô, ny ranao hanadio ny lelako ny molotro, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny lelako, diovy amin'ny ranao ny lelako, diovy amin'ny ranao ny lelako, ny ran'ny zanak'ondry Jesosy kilema, ran'ny zanak'ondry Jesosy kilema, ran'i Jesosy manadio ny molotro. Manadio ny molotro, manadio ny molotro ny ranao Jesosy ô. Manala ny loto rehetra, manala ny loto tsy izy rehetra. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Lay ran'ny zanak'ondry, lay ran'ny zanak'ondry, lay ran'ny zanak'ondry. Jesosy ô. Manadio ny molotro, manadio ny molotro, manadio ny molotro, manadio ny lelako, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny molotro ny ran'i Jesosy, manadio ny molotro ny ran'i Jesosy, manadio ny lelako ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'ny zanak'ondry teo amin'ny hazo fijaliana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ny Ran'i Jesosy, ny Ran'i Jesosy, ny Ran'i Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao, afafintsika ny Ran'i Jesosy amin'ny visage-tsika, amin'ny tarehintsika io. Haleloia. Satria indraindray koa amin'ny tarehintsika io dia satana mangalatra ny tarehintsika. Angalariny an, dia izay mahatonga hoe ohatra izao indraindray amin'ny manofy ny olona dia le tarehinao no entiny. Amen. Fangatao ny ran'i Jesosy hanadio an'io tarehinao io. Ho diovin'i Jesosy amin'ny rany ka tsy hisy ahafahan'ny devoly haka endrika ny tarehintsika. Amen. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio ny tarehiko. Ranao Jesosy ô manasa ny tarehiko. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Rabashekarabasharaba. Ranao Jesosy ô amin'io visage-ko io. Ny ranao Jesosy amin'io tarehiko io. Ny ranao masina Jesosy ô. Ny ranao masina Jesosy ô. Ranao masina Jesosy ô korina amin'io tarehiko io Jesosy ô. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, manadio ny fisainako, manadio ny lohako, manadio ny vatako, manadio ny lelako, manadio ny foko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, haleloia, manadio ny tarehiko, manadio ny tarehiko, Jesosy ô ny ranao. Ny ranao fafy amin'ny tarehiko, ny ranao fafy amin'ny tarehiko, ny ranao fafy amin'ny tarehiko, ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, manadio ny tarehiko, manadio ny tarehiko. Haleloia, haleloia, haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hidina any anatin'ny fontsika. Ny fontsika ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Izay rehetra momba ny fontsika rehetra rehetra ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Haleloia. Satria ny ran'i Jesosy irery ihany afaka manadio antsika. Jesosy malala. Irahanao Jesosy hanadio ny foko. Irahanao Jesosy hanadio ny foko. Hanala ny mavesatra rehetra. Hanala ny adin-tsaina rehetra. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Manadio Jesosy. Manadio ny ranao. Manadio ny foko ny ranao. Manadio ny foko ny ranao. Ranao Jesosy manadio ny foko. Ranao Jesosy manadio ny foko. Ranao Jesosy manadio ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy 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 ny foko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio ny foko. Manadio ny foko. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy manadio ny foko. Ranao Jesosy manadio ny foko. Ranao Jesosy manadio ny foko. Sao amin'ny ranao Jesosy. Rabaskeraba. Shekarigababa. Ranao Jesosy manadio ny foko. Ranao manadio ny foko dada marary. Koria baskera babos, kera babos, kera. Eo amin'ny ranao Jesosy ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy eo ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy eo. Eo baskera ba. Koria baba. Kera bos. Koria baba. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko. Alléluia. Haleloia. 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 Jesosy, ankehitriny izay Jesosy ô dia mangataka ny ranao hanadio ny tanako ny tongotro. Ranao Jesosy ô mikoriana, mikoriana Jesosy ô. Koriana ny ranao hanadio Jesosy ô. Hanadio ny tanako ny tongotro, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao Jesosy. Aleloia. Aleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy tsika amin'izay rano izay nanadio antsika. Amen. Efa nanadio ny tenantsika tsika. Diovin'i Jesosy tamin'ny rany dia afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny trano misy antsika. Amin'ny toerana misy antsika afafintsika ny ran'i Jesosy. Afafazo ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy anao, ny trano misy anao, fondation ny tranonao. Ary asaivo mihitsy ny ran'i Jesosy hikoriana hatrany ambany ambany tany izay nanorenana ny trano misy anao satria tsy fantatsika izay rehetra sacrifice nataon'izy ireo amin'ny toerana misy antsika. Haleloia. Fa ianao mangataka ny ran'i Jesosy dia manadio Jesosy, manadio. Haleloia. Haleloia. Jesosy ankehitriny izay mafy ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy amin'izao fondation amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao mahery Jesosy ô amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy amin'izao chambre izao. Ny ranao Jesosy any amin'ny toilette, any an-dakozia. Ranao Jesosy amin'ny toerana rehetra misy anay. Rany Jesosy, rany Jesosy, rany Jesosy. Tiana ianao Jesosy. Tiana Jesosy. Tiana Jesosy. Jesosy marary. Diovy amin'ny ranao zay. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ranao Jesosy mafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Amin'ny sakafo hohaninay, amin'izay rehetra ampiasainay, amin'izay rehetra ataonay. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô, mikoriana amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Krema. Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny devoly rehetra miafokafona amin'izao trano izao dia efa tsy ambina. Fa ny ranao Jesosy hiaro hanodidina anay. Ny ranao varavarana varavarankely. Ny ranao Jesosy ô. Ilay ranao masina, ilay ranao mahery, ilay ranao Jesosy. Haleloia. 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 Ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Amin'izao vidéo izao, ny ranao Jesosy. Ranao amin'ny sakafo anay, amin'ny rano andronay. Ny ranao Jesosy amin'ny fitafy hoentinay, amin'ny akanjo, kiraro anaovanay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, Ranao Tompo. Haleloia. Ranao Jesosy amin'izao toerana izao Jesosy ô. Par terre, plafond, ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô, miaro, miaro anay tsirairay jiaby. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao masina, ny ranao mahery. Korina Jesosy amin'izao toerana izao. Korina amin'izao toerana izao. Ranao mikorina amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ao korina amin'izao trano izao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao mahery. Misaotra ny amin'ny ranao. Haleloia. Amen, amen. Aleloia. Andeha hisotro ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroy ny ran'i Jesosy an. Hanadio ny anatinao rehetrarehetra any. Izay rehetra mangeja anao an. Amen. Jesosy hiasa. Hiasa Jesosy. Fangatao ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy hanasa anao. Ran'i Jesosy hanamasina anao. Ran'i Jesosy. Alléluia. Alléluia. Jesosy ô. Mbola mangataka zay Jesosy ô ny ranao. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ikoriana eto. Ny ranao Jesosy ikoriana eto. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy no sotroinay. Ny ranao Jesosy no sotroinay. Ny ranao Jesosy no sotroinay. Sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny aretina rehetra. Izay rehetra ao anatinao. Rehefa misotro ny ran'i Jesosy ianao dia ny ran'i Jesosy manadio an'izany. Haleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao sotroiko Jesosy ô. Ny ranao sotroiko Jesosy ô. Ny ranao sotroiko. Ny ranao sotroiko. Ny ranao sotroiko. Ny ranao masina, ny ranao masina sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. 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 Ranao sotroiko Jesosy. Ranao, ranao sotroiko. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. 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 Ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry Jerosalema. Ilay ranao sotroiko Jesosy. Ilay ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ilay ranao mahery. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. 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 Ranao. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ilay rano fanavotana. Ilay rano fanafahana. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Dada. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Hanadio ny tenanay. Hanasa ny tenanay. Sotroiko ny ranao Jesosy. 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 Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny tenanao. Sotroy. Hodiovin'i Jesosy ny tenanao amin'ny rany mba tsy hisy pentina. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao masina Jesosy. Ny ranao ilay marina Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Hanamarina sy hanamasina. Ny ranao manamarina sy manamasina anay Jesosy. Sotroiko ny ran'i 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 Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao. Ny ranao sotroiko. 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 Ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ran'i Jesosy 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 sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny tarikoshikata. Koria vaskera baba. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao sotroiko. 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 Ranao sotroiko Jesosy ô. Anadio anala ny loto rehetra. Sotroiko ny rany Jesosy. Sotroiko ny rany Jesosy. Sotroiko ny rany Jesosy. Sotroiko ny rany Jesosy. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy. Ranao mahery. Ranao tao Kalvary. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Misaotra ny Tompo tsika amin'izay fangatahana ny ran'i Jesosy teto izay. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina hameno antsika. Angataho Fanahy Masina hameno anao. Angataho Fanahy Masina, Aleloia, hanome hery anao, hosotra vaovao anao. Izay rehetra mangetaheta izy no omena, izay rehetra mitady izy no mahita. Ka ianao mipetraka fotsiny tsy hahita. Hainao mipetraka fotsiny tsy hahazo fa ianao ilay mangataka, ianao ilay miady varotra. Haleloia. Haleloia. Angataho ny Fanahy Masina hidina. Amen. Hameno anao an. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy ô. Efa eto Ianao. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Midina meno anay Fanahy Masina. Midina meno anay Fanahy Masina. Rabashkera bakariorika bakarikoski bakari. Oria baskera baba. Satria Fanahy mahery Ianao. Fanahy mahery Ianao. Fanahy mahery Ianao. Tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Tsy nomenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Fa midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Mana yara yara baskera ba. Oria baba baba. Makara basekara baba baba ba. Oria baba baba. Era basekara baba baba. Oria basekara baba baba. Fanahy Masina ô mitia, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno anay, Fanahy Masina ô mianao izay. Alléluia. Fanahy Masina ô, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mahery. Tsy omenao fanahy osa izay, fa fanahy mahery, fanahy mahery, fitina fanahy masina, fitina fanahy masina. Fanahy masina ô midina etsy ianao, Mama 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 Fanahy Masina ô avia Fanahy Masina ô avia midira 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 Fanahy Masina ô dia Yesu mama mama karebosh Midira Fanahy Masina, midira Fanahy Masina, midira meno anay, midira Fanahy Masina, midira meno anay. Mba vehivavy lehilahy mahery izay tonga eto, vehivavy mahery, lehilahy mahery, fenoinao ny herinao, fenoinao ny herinao. Dia ilay hery miafinao, ilay hery miafinao, ilay hery miafinao, ilay hery miafinao. Fanahy Masina ô fenoy, Fanahy Masina ô fenoy. Mekariaba sekariaba bobo, ekariaba sekariaba bobo. Fanahy Masina ô midina meno anay, midina meno anay. Angataho ny Fanahy mahery, angataho ny afon'ny Fanahy Masina meno anao. Mahita hazo aho, mahita voankazo aho, mahita hazo maitso, maitso dia misy voany sahalan'ireny voana manga ireny hitako an, fa vao manomboka mamotsina, haleloia, haleloia, isika le oharina amin'ny hazo, isika le oharina amin'ny hazo, amen, haleloia, misy voa, misy hazo maniry ato hitondra voa tsara, hitondra voa mamoa voa tsara ianao, fa manomboka mamontsina ilay voa, haleloia, angatao ilay Fanahy Masina, angatao hameno anao, hitarika anao ho vehivavy mahery ianao, vehivavy mahery tia vavaka, vehivavy mahery tia mandika ny tenin'Andriamanitra, haleloia, hanana firaisana amin'i Jesosy, amen. Fanahy Masina ô fenoy izay, fenoy ny herinao izay izay tonga eto Fanahy Masina ô, ka tsy hisy ho very maina izay, tsy hisy ho very maina izay izay tonga eto Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô fenoy ny afonao, fenoy ny afonao hirotsaka aminay, fenoy ny afonao hirotsaka aminay, fenoy ny afonao hirotsaka aminay, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, hirotsaka aminay, Hirotsaka anatinay, hirotsaka aminay ny herinao, hirotsaka eto, hivatravatra eto ny herin'ny afonao. Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao manatreha, Fanahy Masinao mamenoa, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina meno anay, midina hitarika anay. Velombelomy izahay, velombelomy izahay, mamenoa anay Fanahy Masina ô, mamenoa anay Fanahy Masina ô, aoka Ianao homeno anay, aoka Ianao homeno anay, aoka Ianao hitarika anay, aoka Ianao hampahery anay, Fanahy Masina ô midina, midina Fanahy Masina ô, aoka ny afonao hiredareda eto, aoka ny afonao hirehitra eto, ny afonao hirotsaka aminay. Tahaka hatramin'ny andron'ny mpianatra, izay nandrotsahanao ny afonao, nandrotsahanao ny afonao, hirotsaka aminay koa izany, hirotsaka aminay koa izany ny herinao Fanahy Masina ô, ny herinao Fanahy Masina ô, ny diloilo ny herinao, ny diloilo ny afonao, ny diloilo ny hosotra avy aminao. Angatao ilay hosotra ny diloilo, angatao hameno anao fa ilainao izany, ilainao izany ho entinao mamakivaky ny taona vaovao, ho entinao mamakivaky. Ny androm-piainanao. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Fenoy ny diloilonao izahay, fenoy ny diloilonao izahay, fenoy ny herinao izahay, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, mila Anao izahay, mila Anao izahay, tsy vitan'ny herinay Jesosy ô, tsy vitan'ny herinay Jesosy ô ny lalana izay alehanay, ny fiarahana Aminao, ny fiarahana Aminao Jesosy ô, tsy vitanay, tsy vitanay raha tsy eo Ianao, tsy vitanay raha tsy miaraka amin'ny herinao izahay, koa fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, midina Fanahy Masina ameno anay, midina Fanahy Masinao, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mahery, Fanahy mahery, midina ameno anay ny afonao, hitombo hery izahay, hitombo izahay, ary ho fenoina ilay vokatry izay Fanahy Masinao. Dia ilay vokatry ny Fanahinao Masina, dia ilay vokatry ny Fanahinao Masina, hanomboka hitombo, handeha am-pahendrena, handeha am-pahitsiana, handeha am-pahalalana Anao, handeha am-pahendrena, handeha amin'ny fahazavan-tsaina, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy ilay vokatry izay. Dia ilay vokatry ny Fanahinao Masina Dada ô, ameno anay izany, ameno anay izany, ameno anay ilay vokatry ny Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy manomboka any amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladianay. Ho feno mitafotafo izay, ho feno mitafotafo izay, ho feno mitafotafo izay. Ilay hery avy aminao, ilay hery avy aminao. Haleloia, rabas, kerabababa, herabababa, herababababa. Fenoy ilay Fanahy mahery avy aminao izay Dada ô. Fenoy ilay Fanahy mahery avy aminao izay Dada malala ô. Fenoy ilay Fanahy mahery avy aminao izay babababababa. Herabo, herabo, herabo. Andeha am-pahendrena, andeha am-pahalalana, andeha am-pahazavan-tsaina. Fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao. Tsy tahaka ny diranay ny voana eto, tsy tahaka ny diranay ny voana eto. Ampandresy anay Ianao Dada ô, ampandresy anay hatrany Ianao Jesosy. Mama, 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 mama. Hivavaka antsika. Mangataha amin'i Jesosy ianao, omen'i Jesosy akanjo, fitafiana vaovao. Hanome robe vaovao anao Jesosy. Robe fotsy vaovao. Satria efa nangataka ny ràn'i Jesosy tsika teo. Nodioviny tamin'ny ràny isika teo. Angataho, angataho ilay fitafiana fotsy vaovao. Haleloia. Jesosy malala ô. Jesosy ô. Mila zay Jesosy ô le akanjo vaovao avy aminao. Tafio fitafiana akanjo vaovao zay Jesosy ô. Tafio fitafiana vaovao zay Tompo malala ô. Tafio izay Jesosy ô. Tafio ny akanjo vaovao avy aminao. Ilay akanjo fotsy vaovao Jesosy ô. Ilay akanjo fotsy vaovao omena ho anay Jesosy ô. Ho entinay hamakivaky mandritra ny androm-piainanay. Jesosy ô. Omeo fitafiana vaovao izay. Ary izany fitafiana vaovao izany Jesosy ô, dia ho arovanay mba tsy ho tasy, ho arovanay mba tsy ho tasy. Koa fenoy izay Fanahy Masinao. Aoka izay ho fenoinao ilay akanjo vaovao, ho ampitafianao ilay akanjo vaovao, ilay akanjo vaovao ho tafianay, ilay akanjo vaovao ho tafianay. Hohamasinao amin'ny akanjo vaovao izay. Hohamasinao amin'ny akanjo vaovao fotsy. Azo akanjo fotsy vaovao isika. Azo akanjo fotsy vaovao ampiakanjoan'ny Tompo antsika. Ampiakanjo akanjo fotsy vaovao izay dada ô. Ampiakanjo akanjo fotsy vaovao. Hiala ny tota rehetra, hiala ny rovitra rehetra, ho tritra hiala ny rehetra rehetra izay tota, izay teo aloha tota ho esorinao Jesosy ô. Fa fitafiana vaovao omena ho anay. Fitafiana vaovao. Era bobo. Ora bobo, era bobo, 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 bobo. Ampitafio akanjo vaovao izay Jesosy ô. Fitafiana akanjo fotsy vaovao. Fitafiana akanjo fotsy vaovao. Fitafiana akanjo fotsy vaovao Jesosy omena ho anay. Fitafiana akanjo fotsy vaovao omena ho anay Jesosy ô. Ka manomboka izao izay Jesosy ô, hiaro ny famindranay ny alehanay. Arovanay tsara ny akanjonay. Ho arovanay Jesosy ô. Ho arovanay ny akanjo omena ho anay Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Haleloia. Amen amen. Haleloia. Mbola hivavaka antsika. Hivavaka ataontsika amin'izao fotoana izao a. Hangataka antsika amin'ny Tompo a. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay fanahy fito ho fenoin'i Jesosy amintsika. Ny fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina. Fanahy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fanahy fahatahorana an'Andriamanitra, fanahy mahery, fanahy fahatahorana an'Andriamanitra, fanahy mahery, dia ilay afon'Andriamanitra angatahantsika ihany koa, efa nangatahantsika teo izay an, amen. Fa angatao zany tena hameno anao an, haleloia, le fanahy fito, satria ho haintsika le fanahy fito zany no ahafahanao hiady amin'ilay fahavalo satana, raha tsy feno an'io ianao tsy afaka hiady, haleloia, tsy afaka handresy ny fahavalo ianao, amen, ka angatao ho fenon'i Jesosy, ho revêtina, io le puissance, io le puissance, ilay hery omen'i Jesosy antsika. Haleloia. Raha ianao nandre ny tenin'Andriamanitra teo an, ka noraisinao ka ankatoavinao, dia hosotra, ireny le hosotra, io le onction, le tenin'Andriamanitra, Fanahy Masina tsy ho tonga mihitsy raha tsy ianao mandray ny tenin'Andriamanitra. Fanahy Masina isaky ny tonga miteny anankiray. Ohatra hoe mizara tenin'Andriamanitra eto aho, ka tonga ny tenin'Andriamanitra, dia raisintsika ka ampiharintsika, dia ino onction hosotra amin'ny lohantsika hosoran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Revêtu zany ianao le puissance. Revêtu le puissance. Feno ny tenin'Andriamanitra satria io le sabatry ny fanahy. Alléluia. Fanahy Masina tsy ho tonga mihitsy raha tsy feno tenin'Andriamanitra ianao. Fanahy Masina tsy tonga raha tsy feno tenin'Andriamanitra sy fibebahana ianao. Dia ilay fibebahana miaraka amin'ny rà Jesosy angatahanao, amin'izay fotoana izay midina ny Fanahy Masina manamasina anao. Jésus. Kalimashekarabababa. Hanamasina anao. Aleloia. Mameno ilay hosotra Izy. Amin'ny alalan'ny Teniny. Fanahy Masina tsy tonga fotsiny amin'izao. Raha tsy Tenin'Andriamanitra miaraka foana nareo. Amen. Ka ny Teny rehefa tonga dia Teny hanova, hanamboatra. Ka raha raisinao dia iny ilay onction, iny ilay hosotra, io ilay soloka. Amen. Ka angataho ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Satria ianao efa nandre ny teniny teo. Angataho hidina aminao. Haleloia. Hosoran'i Jesosy ianao hosotra. Hosoran'i Jesosy ianao ilay Fanahy fito. Amen. Mila feno ilay Fanahy fiton'Andriamanitra antsika. Efa nentsika teto izany. Mila feno ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Ho entinao hiatrika ny zavatra maro izay hihatra amin'ny fiainanao. Haleloia! Satria ny kristiana dia handalo fanenjehana. Ny kristiana izay mijoro, ny kristiana izay mivirjina hendry no teneniko eto. Haleloia! Ka raha tsy feno hosotra ianao, dia tsy hahazaka. Amen. Tsy hahazaka mora hiverin-dalana. Mila feno izany dian'izao ianao. Mila feno ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Izany nandresen-dry Paoly, izany nandresen-dry Daniela. Haleloia! Ny ady rehetra izay natrehin'izy ireo. Amen. Ka sahy izy ireo niditra na hatrany am-prison. Haleloia! Hitantsika Paoly sy Silasy, tany am-prison izy ireo nidera an'Andriamanitra. Tany am-prison izy ireo nanome voninahitra an'Andriamanitra. Tonga ny herin'Andriamanitra. Haleloia! Nefa izy ireo voatana. Haleloia! Ny tanan'ny tongotra amin'izy ireo nobloquena. Haleloia! Amin'ny chaîne. Fa noho ny fiderana nataon'izy ireo, mama, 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 mama. Raha tsy feno fanahy fiton'Andriamanitra ianao. Tsy afaka hanohitra ny zavatra ho avy. Tsy afaka hatohitra ny zavatra ho avy. Haleloia. Tsika tsy handalo ny grande tribulation, fa handalo tribulation. Haleloia. Tribulation dia fanenjehana ny kristiana. Ho purifiena amin'ny afo izao senao. Izay ilay voalaza ao amin'ny Apokalypsy. Izay milaza raha tsy mividy volamena voadio amin'ny afo ianareo. Haleloia! Dia zava-poana izay rehetra ataontsika io. Amen. Raha tsy mandalo afo tsika, tsy maintsy mandalo afo tsika vao afaka miditry ny lanitra. Tsy maintsy mamirapiratra ho hita isika zay vao miditra ny lanitra. Ho avy tompoko izany andro izany. Ho avy fa izay mijoro hatramin'ny farany no miditry ny lanitra. Izay maty hatramin'ny farany no mahita an'i Jesosy. Koa angatao ilay afon'ny Fanahy Masina. Angatao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Keraba sekariababa. Jésus. Fenoy ny afonao izay Jesosy ô. Mangataka izay ilay Fanahy fito avy aminao Fanahy Masina ô. Ilay Fanahy fito avy aminao revêtis-nous la puissance de Saint-Esprit. Revêtis-nous Papa. Revêtis-nous Papa. La puissance de Saint-Esprit. La puissance de Saint-Esprit. La force de Saint-Esprit. Remplis-nous Saint-Esprit. Remplis-nous les sept. Les sept puissances. Les sept puissances. Remplis-nous Saint-Esprit. Remplis-nous Saint-Esprit. Hosory izay rehefa nay fito avy aminao Tompo. Hosory izay rehefa nay fito avy aminao. Hosory izay rehefa nay fito avy aminao Fanahy Masina. Hosory Fanahy fito avy aminao. Hosory ilay Fanahy fito avy aminao. Hosory ilay Fanahy fito avy aminao izay Fanahy Masina. Ilay Fanahy fito avy aminao Fanahy Masina hidina aminay. Hidina aminay. Hidina aminay. Hanositra anay Ianao. Hanositra anay Ianao. Hosotra vaovao. Hosotra ho entinay hiady. Hosotra ho entinay hamakivaky ity fiainana ity. Indrindra ny taona vaovao izay tsy fantatray Jesosy ô. Hosorana hosotra vaovao izay. Hosorana hosotra vaovao izay. Hosorana hosotra vaovao izay Dada malala ô. Ilay fanahy fito avy aminao. Ilay fanahy fito avy aminao. Ilay fanahy fito avy aminao. Andresenay mandrakariva ny ady izay atrehinay, ny onja izay atrehinay, ny onjam-piainana, ny adim-piainana. Andresy izay satria ho fenoinao ilay fanahy fito avy aminao. Ilay fanahy fito aminao. Ilay fanahy fito avy aminao Dada malala ô. Fenoy izahay, fenoy izahay, ka na inona ny manoloana anay Jesosy ô, n'inon'inona ny ady atrehinay Jesosy ô, na fahavalo izany Jesosy ô, dia efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana, ny hery fahefana nomenao anay, anitsahanay, anitsahanay ny lohan'ny menarana, satria hery nomenao anay, puissance hery avy any amin'ny avo, hery avy amin'ny avo, hery avy any amin'ny avo. Ho tsapanao hamangy anao ny Fanahy Masina, izay rehetra manokatra ny fony amin'izao fotoana izao, hanositra anao Jesosy. Hanositra, Aleloia! Hery vaovao ho anao, hery vaovao ho entinao miatrika ny fiainana vaovao, ny taona vaovao. Aleloia, Aleloia. Jésus, qui est comme toi. Jésus, remplis-nous. Hosory izay Fanahy Masina. Hosory izay Fanahy Masina. Il a la puissance du Saint-Esprit. Izay rehetra manokatra ny fony dia handray hery vaovao ianao avy amin'ny Fanahy Masina. Hery vaovao avy amin'ny Fanahy Masina. Hosotra vaovao amin'ny Fanahy Masina. Mila mahazo an'izany ianao. Mila mandray an'izany ianao. Raiso ny hery, raiso ny fahefana, raiso ny hosotra. Haleloia. Harimasara baba. Harimaseka, harimaseka, baba. Io ilay hazo oliva anankiroa. Io ilay hazo oliva anankiroa. Harimaseka, baba, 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 baba. Ilay fanahin'i Elia sy Moizy, Mosesy. Ilay fanahin'i Elia sy Mosesy. Io no ilaintsika fiangonana amin'izao vanany farany izao omena antsika. Haleloia. Dia ilay hosotra nanosorana an'i Elia, ilay hosotra nanosorana an'i Mosesy. Ils ont revêtu la puissance du Saint-Esprit. Ils ont revêtu le Saint-Esprit de Dieu. Yarabas. Yerabababa. Revêtis-nous, Papa. Oh, la puissance du Saint-Esprit est là. Izay rehetra mangetaheta azo an'izany. Izay rehetra mangetaheta azo ny herin'ny Fanahy Masina amin'ity andro androany ity. Handrotsaka ny heriny aminao ny Tompo. Oh Jésus, remplis-moi Papa, remplis-moi ton esprit. Remplis-moi ton esprit. Le Saint-Esprit. Ilay Fanahy fito avy aminao Dado. Erabosy, Karabobosy. Yagarabosy, Yagariababobobo, Gariabas. Erabosy. Orabobobosy. Mila an'izany izay Dado. Mila an'izany izay Jesosy ô. Dia ilay Fanahy fito avy aminao. Tu es grand, papa. Il n'y en a pas Dieu comme toi. Oh Seigneur, visite-nous. Visite-nous par ton puissance. Visite-nous par ta puissance. Visite-nous, Saint-Esprit. Alléluia. Et je bénis ton Saint-Nom. Tu mérites la gloire et tout honneur. Je lève mes mains et je bénis ton Je t'en supplie, ne me laisse pas tomber. Il va te remplir. Il va te remplir. Ça va déborder. Ça va déborder. Karabababa. Ça va déborder dans ton corps, dans ton âme, dans ton esprit. Appelle-les, appelle Seigneur Jésus. Appelle-les, antsoy Jesosy, antsoy izy ameno anao. Antsoy amena efa ray fito. Oh Jésus. Eto ny fanatrehany. Eto ny herin'ny Fanahy Masina. Araba. Sois concentré, raha ianao mi-concentré tsara dia hanositra anao ny Tompo, hanositra anao ny Tompo. Hanampy anao izany, hanampy anao ho entinao hamakivaky ny taona vaovao. Hanampy anao izany. Eto ny herin'Andriamanitra. Eto ny heriny raha manaiky ianao mba manokatra ny fonao. Tonga ao anatinao izy, hameno anao. Ho henonao mihitsy izy miditra ao anatinao. Ho henonao mihitsy izy miditra ao anatinao. Ho henonao mihitsy izy miditra ao anatinao. Henonao mihitsy izy miditra ao anatinao. Henonao mihitsy izy miditra ao anatinao. Henoy izay Fanahy Masina. Masina, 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 masina. Henoy ianao izay Fanahy Masina. Masina, madada. Jesosy ô, hanampy anay ianao Jesosy, hanome hery anay. Satria tsy fantatray Jesosy na ny avoakan'ny iray minitra na ny avoakan'ny iray segondra. Izany itadiavanay eo amin'ny fanatrehanao mandrakariva Dada ô. Il est riche en son amour. Ao anatin'ny fahafenoan'ny herin'ny Fanahy Masina ao anatinao, antsoy Jesosy, antsoy Izy. Nous avons en Jésus-Christ. Asandrato ny feonao, manolora tena ho an'i Jesosy. Atolory ny tenanao amin'izao fotoana izao. Atolory an'i Jesosy. Tia hoe za Jesosy ô. Manomboka izao, manaiky hanara-dia Anao. Manaiky amin'izay rehetra itondranao ahy. Manaiky handeharaka ny sitraponao. Tsy handeharaka ny heriko intsony. Iteneno ianao. Tsy handeharaka ny heriko intsony hoe za Jesosy. Fa ndeha araka ny sitrapon'ny Fanahinao Masina. Satria niteny Jesosy fa tsy izay rehetra manao amiko Tompoko Tompoko izy hiditra ny fanjakan-danitra, fa izay rehetra manao ny sitrapon'ny Raiko, izay manao ny sitrapon'i Jesosy. Haleloia. Ka antsoy Izy amin'izao fotoana izao, manolora tena ianao ho Azy. Antsoy Izy hanjaka amin'ny fiainanao. Satria eto ny Fanahy Masina, eto Izy amin'izao fotoana izao. Rehefa manatrika ohatran'io ny Fanahy Masina, dia manararaotra ianao miteny izay hetahetam-ponao. Amen. Maniria ny zavatra ara-panahy. Maniria ny zavatra ara-panahy. Mba tsy ho diso fangataka ianao. Amen. Satria henoko mihitsy izy miditra ao anaty. Miditra ao anaty. Dia mideborde mameno ny vatantsika. Amen. Mameno ny vatanao. Ilainao izany hosotra izany. Ilainao izany hery izany. Amen. Hoentinao hamakivaky. Tsarovy fa ny 2024, tsy fantatsika ny tombo-kase izay misokatra ihany koa. Dia fiarovana ho anao ilay hosotra azonao. Satria manisy tombo-kase ho an'ny zanany Jesosy. Ka raha tonga ny sabatra mianjera satria ao anatin'ny jugement tsika dia izay misy ilay tombo-kase ihany no voaro. Amen. Ka miantsoa an'i Jesosy ianao. Ampandrosoy Izy amin'ny fiainanao. Ampandrosoy Izy hanjaka ao amin'ny fiainanao. Haleloia. Jesosy ô. Dreto izay manolo-tena ho anao Dada ô. Tia Jesosy ô. Tia Jesosy ô manolo-tena ho anao Dada malala ô. Tia raiso Jesosy hanjakao. Hanjakao a Jesosy ô. Manaiky. Manaiky ny fitondrana. Manaiky Jesosy na dia sarotra. Na dia tsy mora aza Jesosy mitondra ny hazo fijalianao. Manaiky aho Jesosy ô. Tia Jesosy ô, raiso. Raiso ny fanahiko. Raiso ny momba rehetra Jesosy anjakao Jesosy ô. Izay rehetra ataoko Jesosy ô. Ny fiainako, ny ho aviko Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Dada ô. Anjakao aho Dada ô. Hanao aho Jesosy ô. Nolo-tena Jesosy Anao aho. Avia Jesosy ô manjaka anatin'ny foko Ianao. Avia Jesosy ô manjaka anatin'ny foko Ianao. Avia Jesosy ô manjaka amin'ny fisainako Ianao. Avia Jesosy ô. Manjakà Dada ô. Manjakà Jesosy. Anjakao ny fiainako. Anjakao ny hoaviko. Anjakao Jesosy ô. Anjakao ny ankohonako. Anjakao ny asako. Anjakao izay rehetra ataoko, ny asanao, ny ministera izay nomenao ahy Jesosy ô. Anjakao Jesosy ô. Aoka ianao Jesosy ny voalohany amin'ny rehetra rehetra. Aoka ianao ny voalohany amin'ny fiainako Jesosy ô. Fa tsy izaho mihitsy. Tsy izaho intsony ny velona. Fa ianao ny velona ato anatiko Jesosy ô. Havia Dada ô. Havia manjakà Jesosy ô. Anjakao izay Jesosy ô. Anjakao Jesosy ô. Anjakao Jesosy, anjakao zay Jesosy ô, anjakao ny fiainana rehetra, anjakao Jesosy ny fahotana rehetra, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, Jesosy manjaka. veux tout avant. Tu es tout. Anjakao Jesosy amin'ny fiainanay, anjakao Jesosy amin'ny momba anay rehetra, anjakao Jesosy ô fa Anao izay, Anao izay Dada malala ô, Anao Jesosy amin'ny fiainanay. Raha tsy eo Ianao tsy maninona izay Jesosy ô, raha tsy eo Ianao. Avia Jesosy ô manjakà, Aleloia. Hanjaka ao anay Ianao Jesosy ô. Hanjaka ao anatinay Ianao. Hanjaka ao anatinay Ianao. Hanjaka anay Ianao Jesosy ô. Mpanjaka ny fonay Ianao. Mpanjaka ny fisainanay Ianao. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada malala ô. Aleloia. Aleloia. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà aty anatiko Jesosy ô. Manjakà aty anatiko Ianao Jesosy ô. Midira aty anatiko Ianao Jesosy ô. Midira aty anatiko Ianao Jesosy ô. Anjakao ao fanao Jesosy ô. Anjakao ao fanao Jesosy ô. Anaro foana aho Jesosy ô. Amboaro foana aho Jesosy ô. Amboaro satria izay Jesosy ô ilay tanimanga volavolainao. Koa manjakà Jesosy ô. Manjakà ato anatiko. Manjakà ato anatiko. Manjakà amin'ny fisainako. Manjakà amin'ny fieritreretako. Manjakà amin'ny fiteniko. Manjakà amin'ny masoko. Manjakà Jesosy ô. Ka ny molotro molotrinao, ny lelako lelanao, ny sofiko sofinao, ny masoko masonao, ny fisainako fisainanao, ny foko fonao Jesosy ô. Ka izay rehetra ataoko dia ho voninahitry ny anaranao. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy aty anatinay. Haleloia. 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 Anjakao izay Jesosy. Anjakao izay Jesosy. Anjakao izay Jesosy. Haleloia. Amen, amen. Aleloia, aleloia. Efa nanjaka ao anatintsika Jesosy a. Ao anatintsika Izy amin'izao fotoana izao, nampandroso Azy tsika. Aleloia. Nampandroso Azy tsika ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainantsika. Amen. Dia ny sitrapony no tanterahantsika. Tsarovy ry havana fa ny vehivavy, ny lehilahy, Mivavaka, tsy hivavaka zany andosiran'i satana. Vavaka mitohy an, fa tsy vavaka hoe un jour ianao manao dia vita, fa vavaka mitohy. Vavaka sady fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Mandositra ny fahavalo. Amen. Mandositra io satria feno afo ianao. Feno afo ianao. Na dia mandalo ady sarotra ianao, aza atao ivelan'i Jesosy. Na dia mandalo olana ianao, aza hoe mitady vahaolana aloha ianao dia ataonao anilan'i Jesosy. Fa Jesosy no vahaolana amin'ny fiainanao. Ao anatin'ny ady izay atrehinao, iny mihitsy no tadiavanao Jesosy. Ao anatin'ny ady izay atrehinao, ah Jésus, iny mihitsy ny antsoinao Azy. Alléluia. Dia mipetraha eo amin'ny fanatrehany ianao, satria eo amin'ny fanatrehany, Alléluia. Eo amin'ny fanatrehany no hiady ho anao Jesosy. Izay ilay hoe ianareo hangina fa izao ny ady hiadinareo. Ianao ilay mipetraka amin'ny fanatrehany io, Jesosy efa miady misakana ny fahavalo. Firifiry ny fahavalo te handavo antsika. Firifiry ny fahavalo avy any amin'ny fiainantsika te hamono antsika. Iza no miaro antsika? Ilay Jesosy tsika io. Ahoana ny arovany antsika? Isika eo amin'ny fanatrehana. Isika izay mivavaka isan'andro. Isika izay mitady ny tavany isan'andro. Amen. Olombelona antsika mety ho lavo. Olombelona antsika mety misy mahalavo antsika isan'andro. Tsika Tompo tsy maintsy anarin'i Jesosy. Tsisy olona tonga lafatra zany. Isan'andro tsy maintsy mananatra ny Tompo. Amen. Mifalia ianao amin'izany. Mifalia amin'izany rahalahiny ianao. Amen. Fitiavana ianao matoa anany. Raha ianao tsy miteny aminao intsony Jesosy, matahory ianao. Haleloia. Fa matoa izy mbola miteny, dia fitiavana izany. Mba hiovanao. Amen. Tiako hahatongavana ny vavaka izay ataonao isan'andro, ny tenin'Andriamanitra izay iainanao, dia tsy ho very mandeha ho azy foana izany. Inona no tenin'i Jesosy? Apokalypsy toko fahatelo. Izaho Izy hiaro anareo noho ny fitandremanao ny teniko. Izaho Izy hiaro anareo amin'ny loza fakam-panahy izay hamaivay ho tonga amin'ity tany ity. Hisy fakam-panahy hamaivay, hisy fakam-panahy hamaivay izay ho lalovantsika. Amen. Kanefa noho ny fitandremanao ny teniny, tsy arinian'Andriamanitra ny olona marina. Ny olona marina dia mankatò ny tenin'Andriamanitra. Tsy avelan'Andriamanitra hangasihasy izany ny olona marina. Haleloia. Marina fa tery ny lalana. Marina fa sarotra ny lalana. Amen. Ao anatin'izany ianao, ny Tompo miaro anao. Noho ilay fitandremanao ny teniny. Haleloia. Amen. Tsy amin'ny combat spirituel tsika. Amin'izao fotoana izao satria tsika efa feno ny hery, efa nofenoin'Andriamanitra ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Raha nangataka ilay fanahy fiton'Andriamanitra teo, henoko mihitsy miditra any anatiko le herin'Andriamanitra. Amen. Profite toi. Profite raha misy afaka miara-mivavaka aminao. Profite raha misy fotoana ahafahanao mifady hanina. Amen. Izany hoe araraoty izy ny andro azo anaovan-tsoa fa miharatsy izao fiainana izao. Ka dian'izao le fotoana azo nanaova andro azo anaovanao soa. Dia le mbola fotoana ahafahanao mivavaka. Araraoty izany diany mbola misy fotoana. Ny virjina adala tsy nieritreritra an'izany virjina adala. Izay nahatavela ny virjina adala. Ireo virjina adala ireo ne samy samy nanasoloka ny virjina hendry sy ny virjina adala e. Fa samy sondrian-tory izy ireo a. Samy sondrian-tory. Samy natorina ny virjina hendry satria mihamafy le fiainana, hihamafy le zavatra izy a, dia hanomboka mihamatory ny virjina hendry satria mihamangirifiry le zavatra misy. Kanefa kosa zao tsarovy, ilay soloka kely izay tavela ao anatinao dia le fankatoavanao ny teny, ny tenin'Andriamanitra. Iny mbola mihazona anao hatramin'ny farany na dia natory ary ianao. Fa le virjina hendry tompoko a, teo ihany le soloka, tao aminy ny tenin'Andriamanitra, fa tsy nankatoavana. Izay nahatonga azy tavela. May tenin'Andriamanitra izy, may ny rehetrarehetra izy, fa tavela izy noho ny tsy fankatoavana. Aleloia. Ny mahatonga soloka dia le fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra. Zay le soloka. Aleloia. Io no mitahiry anao amin'ny farany satria tonga ny mpampakatra hampakatra. Jereo ny sondriana-toro ny rehetrarehetra fa ilay niomana dia ilay nankatò ny tenin'Andriamanitra. Io misoloka anao tompoko. Aleloia. Ka isaky ny tenin'Andriamanitra izay tonga dia misy soloka ao. Misy hosotra isaky ny tenin'Andriamanitra tonga. Ka raha io hosotra tenin'Andriamanitra tonga io raisinao ka kasoavinao dia iny ilay hosotra. Iny ilay hosotra onction. Alléluia. Hitomboanao. Amen. Amen. Io no atahoran'ny devoly. Ianao ilay matahotra an'Andriamanitra, mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra. Io no atahoran'i Satana. Tsy le za maminany ny atahorany. Tsy za le mahita fahitana no atahorany. Tsy za le mahay mitory no atahorany. Raisiko aminah mihitsy le izy. Tsy za le mandroaka devoly hoe ny feoko tena miakatra be rehefa mandroaka devoly no atahorany. Fa le fankatoavanao le tenin'Andriamanitra. Le tenin'Andriamanitra ao anatinao hitany. Hoe manao pratique ny tenin'Andriamanitra ianao dia mandositra izy vao manao fotsiny ianao, mandroaka fotsiny ianao dia efa tsy hita izy. Amen. Alléluia. Atsika amin'izao a, miditra amin'ny combat spirituel. Combat spirituel ataontsika zany, amen. Androaka antsika ny fanahin'ny serpent bibilava, fanahin'ny dragona. Satria ces derniers temps, ny dragona no miady amintsika, ilay fanahin'ny menarana. Inona daholo, efa namenarana daholo ireo voatenintsika teo ireo, fijangajangana, misy daholo ny derrière an'ireo. Ny fijangajangana, fivarotan-tena, homosexuel, lesbienne, ireo rehetra rehetra ireo dia asan'ny menarana daholo. Alléluia. Izy daholo no ambadikin'ireo, amen. Ka orohantsika amin'ny anaran'i Jesosy zany ny tafoka rehetra ataon'izy ireo. Tafoka ataon'izy ireo. Alléluia. Nomena hery sy ny fahefana azo asainao. Ny hery sy ny fahefana dia le sabatry ny fanahy, dia inona? Le tenin'Andriamanitra ao anatinao. Io le anananao hery sy fahefana satria ao anatinao Jesosy. Alléluia. Ka orohantsika ny fanahy nomenarana, ny fanahin'ny dragona. Amen. Alléluia. Ho tapatapahantsika ny lohany izao satria tsika manana ny sabatra. Amen. Efa nomena ny hery sy ny fahefana anao hanitsaka ny maingoka sy ny menarana, hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Izao famantarana izao izy nanaraka izay mino. Izay mino, raha mino an'i Jesosy ianao, dia manaraka anao ilay famantarana. Androaka demonia amin'ny anarako izy, amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany no androana devoly. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany. Haleluia. Sy ny afony, satria Jesosy dia afo. Ilay Fanahy Masina dia afo. Fanahy Masina dia Jesosy. Haleluia. Io no androahanao ilay fahavalon'i Satana. Io no androahanao ilay menarana. Amen. Hitsahanao amin'ny lohany izy. Haleluia. Nahoana antsika mangataka ny ran'i Jesosy? Ny ran'i Jesosy tsy zakan'izao. Ny ran'i Jesosy, satria Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana maty ho fanavotana azy anao. Ny rany tete ho fanavotana azy anao. Ny rany dia nanitsaka ny lohany menarana. Haleluia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika andoaka ny fanahin'ny dragona, ny fanahy menarana. Haleloia. Atambatra antsika amin'izay ny fanahin'ny biby rehetra izay ao anatin'izany, ny fanahin'alika, ny fanahin'ny saka. Nahoana moa ny tenintsika teo ny fanahy fijangajanga, hiteny kely amin'ilay fanahy fijangajangana teo. Le alika, le olona, le vehivavy na lehilahy manao firaisana amin'ny alika. Dia io alika io ampiasain'i Satana. Indraindray tsika manonofy alika. Zao zao nivavaka teo nahita alika mainty aho. Amen. Ka horoahantsika zany fanahy rehetra zany. Fanahy impudicité io, fanahy fijangajangana io. Ny alika. Alléluia. Ny fanahy ny sa ny saka ihany koa. Haleloia. Ny fanahy saka dia famosaviana. Ary eo ampiasain'ny mpamosavy daholo ireo entiny mandeha miaraka aminy. Ny vorona, ny inona ny anaran'ilay vorona ty? Karazana vorona zany afaka ampiasain'izy ireo. Haleloia. Roahantsika daholo zany io. Hodorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina, roahantsika amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Tsy hanam-pahefana amiko sy aminao. Ka na dia mitante ny devoly dia isan'andro mitante. Ny devoly isan'andro dia maka fanahy, maka fanahy antsika isan'andro isan'andro. Vao miala eto tsika dia efa tonga ilay fakam-panahy. Alléluia. Vao miala ny olona anaty trano fiangonana na amin'ny fiaraha-mivavaka efa eo Satana maka fanahy. Amen. Ka roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Maka endrika léopard, ny sahona, ny saboketra, ny tortue. Amen. Ny ino ma ty? Inona tortue sokatra. Reo zavatra roantsika reo reo da mbola tsy nahalala an'izao tsika tao anatintsika reo. Reo no nanjaka tao anatintsika. Fa rehefa tsika nanomboka manara-dia an'i Jesosy dia miala tsikelikely ireo, miala tao le biby, miala tao le biby. Haleloia. Jesosy ô, efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana. Efa nomenao anay Jesosy ô ny fahefana dia ny sabatrinao Jesosy ô. Ny sabatra ho entinay hamiravira ny asan'ny devoly sy ny aizina rehetra Jesosy ô. Satria izay tsy miady amin'ny nofo aman-dra Jesosy ô, fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Izay rehetra ampiasain'i Satana Jesosy ô, ny bibilava, ny dragona, ny sahona, ny leopard, izay rehetra ampiasain'izy ireo, ny alika, ny saka, ny saboketra, Jesosy ô, eto dia roahina amin'ny anaran'i Jesosy. Foanana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hanan-kery amin'ny fiainanay. Tsy hanam-pahefana amin'ny fiainanay. Ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny asan'ny fanahin'ny menarana rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miongotra aty anatiko, miongotra amin'ny fisainako, miongotra ato anatiko izay rehetra asan'ny maizina rehetra, ny fanahy bibilava, ny afokafona rehetra aty anatiko. Torako amin'ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao mandoro ary mandroaka ny asan'izy ireo, mandroaka ny asan'izy ireo, ny afo rehetra avoakan'izy ireo hitady hamono ny ara-panahiko dia efa foanako amin'ny rànao Jesosy ô, ny rànao manafoana, ny rànao mandoro, ny rànao mandrava, satria ny rànao Jesosy dia misy hery sy ny fahefana. Karohako hoe Jesosy ô ny fanahy makendrika biby rehetra, na amin'ny alalan'ny vorona, na amin'ny alalan'ny saka, na amin'ny alalan'ny alika, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. No androako anareo, no androdanako ny asanareo, ny tafika rehetra ataonareo, na amin'ny nofy, na fizika, na amin'ny anatin'ny torimaso, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, rava ny firongaretanareo, any an-davaky ny helo, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo ny asanareo rehetra, any an-davaky ny helo, miverina any amin'ny helo, miverina any amin'ny helo ny asanareo rehetra, ny fanahy miendrika maka endrika biby rehetra, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy maka endrika biby rehetra, ny saka, ny alika, ny leopara, izay rehetra Jesosy ampiasain'i Satana, ny boa, ny nina Jesosy maka endrika biby ka manafoka ahy, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, na secte zany, na biby madinika zany, ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, ny voalavo izay rehetra ampiasain'izy ireo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, mihoatra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fisainanay, miala, mihoatra, torana amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Haleloia. Amen, amen. Ny sahona, ny sahona dia ny sahona dia manambara fitiavam-bola. Haleloia. Misy izy ireo, ireo zany ny manjaka tao anatintsika teo taloha. Mbola tsy nahalala an'i Jesosy isika dia le izy sahona mipetraka ao anatinao dia iny maniraka anao ho tia vola. Izany hoe ho tia izany zavatry ny tany mihoatra an'Andriamanitra. Amen. Izay ny asan'ny sahona. Ny torty ny fanahin'ny sokatra dia miretara. Ianao izao tokony efa hoe feno, tokony efa mandroso anao miara miasa an'Andriamanitra, amin'ny fanompoan'Andriamanitra. Dia noho ny fanahin'ny torty ao anatinao, le esprit ao anatinao, dia mahatonga anao miha-mihemotra. Tokony efa handroso anao miara-panahy, mandroso, mandroso, dia misy sakana foana ataon'izy ireo, misy blocage ataon'izy ireo, hahatonga anao tsy ho tonga amin'ilay tanjona niantsoan'ny Tompo anao. Haleloia. Zany asan'ny torty zany. Ny bibilava moa dia efa fantatsika teo hoe bibilava dia mpamitaka, mpandainga, mitondra ny olona amin'ny fijangajangana, lainga daholo ny afafiny, hoe tsy maninona na manota ianareo na manao firaisana nofo na fanambadiana. Izany rehetra izany fihevitra avy amin'ny serpent. Mila mitandrina antsika amin'ny fisainantsika io, mila mandroaka foana amin'ny fisainantsika satria ao no tena idirana. Izay no namitahany an'i Eva hoe tsy maninona izany io voankazo io fa mihinana ianao fa io no ahalalanareo ny tsara sy ny ratsy. Izay ihany koa mitahany antsika amin'izao fotoana izao, tsy hitantsika maso izy an, fa miditra izy amin'ny fisainantsika. Miditra amin'ny fisainantsika. Ka mila mahalala ianao feo avy amin'iza zany? Feon'ny serpent ve sa feon'ny Fanahy Masina? Alléluia. Fa fahavalo efa resy izy. Amin'izao fotoana izao tsika andraoka ny fanahin'ny famosaviana, ny esprit de sorcellerie. Tsy maintsy mandroaka foana tsika satria ny quartier misy antsika dia misy. N'aiza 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 le antsika misy. Na vazaha io na gasy io na afrikana io na ino. Maro mampiasa ao anatin'ny sorcellerie. Ary io no tena ampiasain'i Satana. Andavoan'olona be dia be, ahazoan'olona be dia be. Io tsy hitantsika maso, fa kosa tsika, noho tsika mivavaka isan'andro, dia ampahafantarin'ny Tompo. Haleloia. Amin'ny quartier misy antsika dia misy. Na tiantsika na tsy tiantsika dia misy, misy ao anatin'izany agent de diable. Satria ny royaume de Satana dia eny amin'ny habakabaka, premier ciel ou deuxième ciel, dia ety ambony tany ihany koa. Misy royaume-ny dia any anatin'ny rano. Ireo telo ireo no itoeran'ny royaume-ny. Haleloia ka tsy maintsy mandroaka antsika ny eny amin'ny habakabaka, ny ety an-tany, ny any anaty ranomasina. Tsy hoe halantsika izy ireo, tiantsika izy ireo. Fa le fanahy ao anatiny, enga anie mba hibebaka izy ireo. Haleloia, enga anie mba hibebaka ho kasihin'ny Fanahy Masina. Maro ny hatsapan-tena ka hibebaka. Haleloia. Izy ireo tsy raha tsy hoe roasinao androany dia miala fa reo tena hoe sahy mihitsy na hihatra amin'ny ainy ary ny envoûter olona anankiray satria ahazoany harena le izy, ahazoany harena, ahazoany voninahitra ka izy mbola matimatin'le zavatry ny tany. Amen. Ka ianao koa aza manaiky ny fanahinao. Anaovan'izy ireo izay tiany atao aminao. Hoe hatory foana ianao. Raha matory ianao dia ataon'izy ireo soavaly. Alléluia. Za taloha tsy nahalala hoe inona moa ilay soavaly. Hay na tsika taloha zany tsika nieritreritra hoe rehefa mivoaka ivelany ka tratry ny mpamosavy dia ataon'ny soavaly. Hay na ao an-trano ianao ataon'ny soavaly rehefa matory ka tsy mivavaka. Amen. Dia potika ny fiainanao. Izay rehetra ara hitantsika amin'ny nofy a, izay rehetra asehon'ny Tompo amintsika tanteraka physique. Raha antsika tsy mitsangana mivavaka. Amen. Dia ny asan'ny fanahy famosaviana ny mpamosavy dia izy ireo tsy hiseho mivantana fa misy le olon'izao tontolo izao ampiasain'izy ireo hanimba anao. Dia raha antsika koa manan-toetra, le toetrantsika tany amin'izao tontolo izao, ireny toetran'ny mpamosavy, dia tsy mahay mamela heloka, le feno fahatezerana, le miavonavona, ireny toetran'izy ireo ireny. Ary ireny izany ny apetrany amintsika. Ka tsika mila manohitra an'izay, tsika zany mila mandeha araka ny vokatry ny Fanahy. Io zany le toetra avy amin'i Jesosy, le vokatry ny Fanahy Masina. Io ny toetra ilain'i Jesosy amintsika. Fa raha vao ankoatrin'io dia tsy avy amin'i Jesosy. Alléluia. Dia nanambarany hoe asan'ny nofo. Io le asan'ny asan'izy ireo. Na tsika ary tany amin'izao tontolo izao tsy namosavy tsika fa nanana ireo dia efa anisany. Efa ao anatin'izy ireo ihany koa, efa ampiasain'i Satana. Na dia tsy nandeha namonjy ma ombiasa ary ianao, fa anatin'ireo toetra ireo, le asan'ny nofo, Galatiana toko fahadimy, dia efa anisan'izy ireo ihany koa ianao. Aleloia. Izay mahatonga antsika hoe mila mitandrina amin'ny toetrantsika, mila mandeha araka ny vokatry ny fanahy. Haleloia. Haleloia. Andraoka antsika ny asan'ny famosaviana amin'izao fotoana izao. Ny agent des diables rehetra ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tafika ataon'izy ireo ny magie blanc, magie rouge. Vao vetivety aho nanonofy mahita ohatran'ny hoe any an'Inde ilay izy. Manafika anah le esprit fa za tsy hitany, ohatran'ny hoe miafina aho fa tsy hitany, hitako hitako le olona manafika anah, haleloia, ka ireny zany le magie rouge, magie blanche, magie noire, mampiasa an'ireny izy ireo, de le magie avy any Inde sy ny sisa, be dia be mampiasa an'izany ireo mpanakarena ohatr'izany, haleloia, ka ianao miaro ny fanahinao, arovy ny fanahinao satria be dia be ny ampiasain'i satana manodidina antsika, amen. Haleloia Jesosy. Tompo ô, Ianao ilay nandresy ny fahafatesana. Ianao ilay Andriamanitra mahery Jesosy ô. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay manam-pahefana mandidy sy manapaka Jesosy ô. Ambonin'ny sorcier Ianao, ambonin'ny occultisme Ianao, ambonin'ny franc-maçonnerie Ianao, ambonin'izao rehetra izao Ianao Jesosy ô. Tsy manam-pahefana ireo Jesosy ô. Ambanin'ny herinao ireo Jesosy malala ô. Na losifera ry Jesosy noharinao, Ianao no namboatra azy Jesosy ô, ka tsy manam-pahefana izy ireo Jesosy ô, hanapotika ny fiainanay, tsy manam-pahefana izy ireo Jesosy ô, niniana irika itadiavan'izy ireo, ny avotomany ataon'izy ireo, ny incantation ataon'izy ireo, niniana ny ampiasain'izy ireo Jesosy ô, na ny marmita Jesosy ampiasain'izy ireo. Ny botay ampiasain'izy ireo, ny herin'ny Fanahinao Masina Jesosy ô, hanapatapaka an'izany, hamotipotika an'izany Jesosy ô. Ka eto aho Jesosy dia handroaka ny fanahy ny famosaviana rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ô, ny agent de diable rehetra, izay miova biby manafika amin'ny alina, dia efa dorako amin'ny rànao Jesosy ô, roahako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, tsy manan-kery aty anatiko, tsy manan-kery amin'ity anatiko, tsy manan-kery amin'ny fanahiko, rava ny asanareo, rava ny fironganentanareo, ny magie blanc, ny magie rouge, ny magie noire, izay rehetra ampiasainareo, ravako dorako amin'ny ràn'i Jesosy, ny incantation ataonareo, ny avontoma ataonareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny ataonareo any am-piasana n'aiza n'aiza, ataonareo hanafika dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Feno Nazareta, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, izay rehetra ampiasainareo, ny avion entinareo manidina rehetra dia efa dorako amin'ny ràn'i Jesosy, dorako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandrava, mandrava ny asanareo, mandrava ny firongaretanareo, any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana ny asanareo rehetra. Tafika ataonareo amin'ny alina, tafika ataonareo amin'ny atoandro, ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asan'ny maizina, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Any an-davaky ny helo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Izay rehetra Jesosy ao anatin'ny sorcellerie. Izay rehetra hanao ny agent jiaby amin'izao quartier izao Jesosy, na avy any amin'ny village, na avy any amin'ny toerana misy ahy Jesosy, na avy any amin'ny fianakaviako, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ka manafika Jesosy ao anaty nofy, manafika amin'ny physiquement Jesosy, ny attachement ataon'izy ireo, ny chaîne rehetra ataon'izy ireo, dia efa tapahako amin'ny anaran'i Jesosy, tapahako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, Niniana ny tafika ataonareo, niniana ny hery anananareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny herin'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, rava ny asanareo rehetra, rava ny jeux mystique rehetra, izay rehetra ampiasainareo, ny marmite ampiasainareo, niniana dia efa torako amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny asan'ny maizina rehetra ampiasainareo, ny envoûtement, ny incantation, ny parole noteneninareo rehetra, fanozonana noteneninareo, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ampinina amin'ny fiainako, tsisy manan-kery amin'ny fiainako, tsisy manan-kery amin'ny fiainako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny tavoka, ny chaîne rehetra ataonareo, na amin'ny tongotra, na amin'ny tanana, na amin'ny molotra, na amin'ny maso, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, je l'arrache au nom puissant de Jésus, je l'arrache tout ce que vous avez mis, au nom de Jésus, je le détruis, je le détruis, je le détruis, tous les chaînes, tous les chaînes, tous les blocages, au nom de Jésus, au nom de Jésus, je l'annule, je le brise, je le détruis au nom puissant de Jésus. Alléluia. Jésus. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy manambady. Ny fanahy manambady izay manafika anao. Alléluia. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ravao amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Tsy hanan-kery aminao izany satria ianao dia voafombadin'i Jesosy hiakatra. Na lehilahy na vehivavy ao anatin'izany. Amen. Ianao anisan'ny ho ampakarina. Aza manaiky. Aza manaiky. Haleloia. Ho viravirain'izy ireo. Satria tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Haleloia. Jesosy malala ô. Ny asan'ny Fanahy manambady rehetra Jesosy ô. Na olona io Jesosy ô. Ka mitady manafika manao firaisana amin'ny alina. Dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Tsy manan-kery. Ny herinareo rehetra dia efa malemy eo ambany herin'i Jesosy Kristy Tompo Vena avy Nazareta. Mietry ny herinareo rehetra. Na io azan ange desio. Na io Jesosy ô devoly. Niniana na mpamosavy. Tonga manafika ka manao firaisana aminay dia efa dorako amin'ny ran'i Jesosy. Dorako amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Mandrava ny asanareo rehetra. Ka izay rehetra nalainareo, ny semence rehetra noforononareo ataonareo zanaka dia efa ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Satria ianareo dia efa resy. Resy teo amin'ny hazo fijaliana. Resy tamin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery ny asanareo rehetra. Ny fanahy manambady ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Any an-davaky ny helo. Jésus. Jésus. Rava ny asanareo. Rava ny fonganetanareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Fahavalo efa resy ianareo. Any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo ny toerana misy anareo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Any anatin'ny tany foana misy anareo. Any ny anjara toerana misy anareo. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Je divorce avec vous. Je divorce avec vous. Les bagues de mariage, les robes de mariage, je les brûle par le feu de Saint-Esprit. Je les brûle par le feu de Saint-Esprit. Les enfants que vous formez, je les brûle par le feu de Saint-Esprit. Je les brûle par le feu de Saint-Esprit. Va dans le lait des enfers au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Ratsy be ny fanahy manambady. Alléluia. Amen. Tsy afaka hahita an'i Jesosy mihitsy tsika raha ao anatin'izany. Tsy afaka hitsena an'i Jesosy tsika. Satria ny Andriamanitra dia masina. Mitoetra amin'ny tempoly masina. Ahoana izany hiakaranao nefa tempoly ianao an? Hiakatra raha tonga Jesosy nefa ianao essuyer ny devoly. Dikan'izany izy mi-essuyer. Essuyer-ny ianao amin'izay raha tonga Jesosy an. Dia tsy tafara izay mahatonga mila miambina foana tsika. Mila miambina. Mila miambina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika. Handroaka ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny esprit des sirènes des eaux, Jezabel. Fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, reine de la côte. Ao anatin'izany daholo. Dia ao anatin'izany ravantsika ny restaurant rehetra ampiasain'izy ireo. Satria izy ireo manamboatra sakafo ihany koa dia ireny hamahana ny olona. Hamahana ny olona na alefany ety ambony tany physique, indraindray alefany amin'ny nofy, ampihinaniny amin'ny nofy. Amen. Ny modely rehetra ampiasain'izy ireo. Ny modèle des habits, ny maquillage, izany rehetra rehetra izany dia asan'izy ireo. Misy mihitsy izy ireo manana monde any amin'ny monde des eaux amoronan'izy ireo an'izany. Amen. Horavantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Jesosy malala o. Etsy ay Jesosy dia mbola nidroaka Jesosy ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahin'ny fanahy zazavavin'ny-drano, ny fanahin'i Zezabela, ny fanahin'ny reine de la côte, izay rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy ô. Jesosy ô, etsy ay dia nidroaka ny asan'ny maizina, nidroaka ny asan'izy ireo, Jesosy ô, ny tafoka rehetra ataon'izy ireo, Jesosy ô, na amin'ny alina na amin'ny atoandro, dia mba ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny sabatrao mahery, Jesosy ô, hanapatabaka, hanapatabaka, hanapatabaka ny asa ataon'izy ireo, ny firongaretan'izy ireo, Jesosy malala ô, ny herinao, Jesosy ô, ny herin'ny afonao, ny herin'ny ranao, Jesosy ô. Mandoro an'izy ireo, mandrava ny asan'izy ireo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy ny asanao rehetra, firongan'ny entanareo rehetra, efa dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Rava ny asanareo, rava ny asanareo, amin'ny sabatra maherinao Jesosy ô, no andravanay ny androdananay, nanapatapahanay Jesosy ô, ny loha, ny tongotra aman-tanan'izy ireo Jesosy ô, na Zezabela, na ny fanahy zavon-drano, na fanahy reine de la côte, n'iza n'iza Jesosy ô. Ny amin'ny anaran'ny n'inon'inona ny anarana entin'izy ireo Jesosy ô, any anatin'ny rano Jesosy malala ô, ny herin'ny ny herin'ny haizina rehetra avy any anatin'ny rano dia efa ravako amin'ny ranao, ravako amin'ny ranao, satria ny ran'i Jesosy dia hery, ny ran'i Jesosy dia misy hery, ny ran'i Jesosy dia misy afo, Jesosy malala ô, haleloia. Etsy Jesosy handrodana, handrodana Jesosy ô, ny restaurant izay rehetra preparevan'izy ireo Jesosy ô, izay amahanan'izy ireo olona, amahanan'izy ireo olona na physique na ao anatin'ny na ao anatin'ny torimaso na amin'ny nofo Jesosy ô, avatrin'izy ireo eny amin'ny mpivarotra, indraindray izay tsy mahalala Jesosy ô, fa raha jerena miara-panahy izy ireny. Dia zavatra hafa Jesosy malala ô. Kely zay Tompo malala ô. Dia handrava ny restaurant rehetra ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao Jesosy ô. Torana amin'ny ranao Jesosy ô. Ny restaurant rehetra izay ampiasain'izy ireo, ny restaurant izay ataon'izy ireo Jesosy ô. Izay rehetra preparevan'izy ireo Jesosy ô. Handoto ny ara-panahinay. Dia efa torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny. Ny magasin rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy ô. Mba tsy hanan-kery aminay izany Jesosy ô. Tsy hanan-kery aminay Jesosy ô. Ny lamaody rehetra ampiasain'izy ireo, ny maquillage ampiasain'izy ireo, izay rehetra ampiasain'izy ireo Jehovah, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao Jesosy ô. Arodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rabaseka, rababababababa, zerabababababa, zerabababababa. Tous ceux qui sont envoyés, Papa, amin'izao fotoana izao. Izay rehetra envoyé, izay rehetra olona, fanahy, envoyé-n'izy ireo avy any amin'ny monde des ténèbres. Haleloia, satria izy ireo amin'izao vanany farany izao dia tena maniraka be dia be sirène des eaux, fanahy zavavindrano. Haleloia. Mandefa vehivavy tsara tarehy, mandefa lehilahy tsara beau gosse, andavony, andavony tanora be dia be, andavonina mpanompon'Andriamanitra, horavantsika amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hanan-kery amintsika izany. Haleloia. Jesosy malala ô, n'iza n'iza irahan'izy ireo Jesosy ô, n'iza n'iza Jesosy ataon'izy ireo fitaovana andavona anay Jesosy ô, dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy ny tafika ataonareo avy any amin'ny monde des ténèbres rehetra, ny préparation ataonareo, ny préparation ataonareo rehetra izay mijery ny fiainako, ny télévision ijerenareo ny fiainako, ny olona rehetra irahanareo andavona ahy, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana, ny herin'i Jesosy, ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina handrava izay olona rehetra irahanareo, izay rehetra ampiasainareo handrava ny ara-panahiko, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Ny télévision rehetra ijerenareo ny fiainako, rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Tous les esprits de séduction, je les brûle par le feu du Saint-Esprit, je les brûle par le feu du Saint-Esprit, je les brûle par le feu du Saint-Esprit. Le feu du Saint-Esprit les brûle, le feu du Saint-Esprit les brûle, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Iza n'iza irahan'izy ireo Jesosy, rahan'izy ireo hanimba ny ara-panahiko, hanapotika ny ara-panahiko Jesosy, ataon'izy ireo fitaovana Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Jesosy, amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta no andravako ny asanareo, ny préparation maninareo rehetra dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava ny asanareo, rava ny firokaretanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Jésus. Amen. Etsika dia androaka ny fanahy rehetra any amin'ny habakabaka. Tous les esprits dans le monde des airs. Haleloia. Eny amin'ny habakabaka dia marobe ny zavatra foronin'izy ireo. Haleloia. Ny caméra ny satellite izay jeren'ny fiainan'ny tsirairay avy ety ambony tany. Mi-contrôle ny fiainan'ny zanak'olombelona izy ireo. Amen. Fa raha antsika manana ny herin'Andriamanitra dia tsy hitan'izy ireo tsika satria ilay afon'ny Fanahy Masina manodidina antsika, ran'i Jesosy manodidina antsika. Fa raha vao tsika manota dia hitan'izy ireo. Alléluia. Raha vao tafiditra ilay fahotana dia cible antsika. Fa tsika ao anatin'ny mandefa ataon'Andriamanitra, fahamasina fahamarinana dia misy fiarovana. Tsy hitan'izy ireo tsika. Amen. Ka amin'izao fotoana izao zany, iza n'iza mi-contrôle anao, n'iza n'iza ny devoly mitsangana contrôle anao, ny démon, satria puissance des démons mipetraka amin'ny monde des airs, les géants. Haleloia. Eo haravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy mihitsy hidina hiady ho antsika satria Izy no mampahery antsika. Tsika dia fitaovana fotsiny fa le Jesosy ao anatintsika no miady ho antsika. Haleloia. Ka ny caméra hijeren'ny fiainantsika, Ny satellite rehetra hijeren'ny fiainantsika, satellite, caméra, anarahany contrôle ny fiainantsika, avadika amin'ny anaran'i Jesosy. Arodantsika ny trône-n'izy ireo satria izy ireo manana ny trône-ny ihany koa. Haleloia. Ka zany trône zany arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny roi-n'izy ireo, ny reine-n'izy ireo satria izy ireo manana roi, manana reine. Haleloia, ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia Jesosy malala. Etsy Jesosy dia androaka ny fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka Jesosy. Ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny habakabaka Jesosy. Haleloia. Ny ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô mandoro, ranao Jesosy ô mandrava, ranao mandrava Jesosy ô. Ny caméra, ny satellite rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy ô, mi-contrôle ny fiainako na ny ankohonako, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tous Tous les esprits des démons, tous les esprits des démons qui me contrôlent, papa, je les brûle par ton feu maintenant. Je les brûle par ton feu, papa. Tous les démons dans les quartiers, tous les démons dans mon pays, tous les démons qui me contrôlent ma famille, tous les démons, papa, aux airs, qui me regardent, qui me contrôlent. J'envoie ton feu, papa. J'envoie ton feu, papa. Et leur trône, je renverse. Leur trône, je renverse. Ny trône-n'izy ireo arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Iza n'iza mipetraka amin'izany trône zany, na ny roi na ny reine, dia efa dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy. Ny reine, ny roi-n'izy ireo, Jesosy, arodana amin'ny ranao, arodana amin'ny ranao ilay mahery, Jesosy. Satria ny ranao dia afo mandoro, ny ranao dia afo mandoro, Jesosy. Ho tonga afo, ho tonga afo, Jesosy, ny vavaka izay entinay eto, ny combat izay ataonao eto, dia ny afonao, Jesosy, ilay afon'ny Fanahinao Masina, androdana ny trône-n'izy ireo, androdana ny trône izay atsangan'izy ireo, Jesosy. Halleluia! Laviko amin'ny anaran'i Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anakety, tsy anam-pahefana, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluia! Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny fanahy fahafatesana. Halleluia! Ny fanahy fahafatesana amin'izao fotoana izao, n'iza n'iza mi-condamné antsika, manoratra ny anarantsika, hanao sacrifice na miankona antsika zany, fa ny vavaka ataonao, ny fitsangananao dia mandrava an'izany. Halleluia! Ny cercueil homanin'izy ireo, ny vatapaty homanin'izy ireo, misy ny fahafatesana tsy avy amin'Andriamanitra. Halleluia! Misy ny fahafatesana tsy avy amin'i Jesosy, ravao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy ratsy rehetra mitondra aretina, efa ravao amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anakety, tsy anam-pahefana aminao. Rava ny aretina, tsy manan-kery amin'ny zanak'Andriamanitra zany. Halleluia! Jesosy malalo, etsy etsy androaka ny fanahy fahafatesana, Jesosy. Fanahy fahafatesana izay rehetra mitondra ny anarako, Jesosy, any amin'ny fiainantsika, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny cercueil izay homanin'izy ireo, ny vatapaty homanin'izy ireo, na miankohonako zany, na amin'ny zanako, na amin'ny ray aman-dreniko, ray tampo amiko, efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anankery, tsy anam-pahefana aminay. Toranay amin'ny ranao, Jesosy, torana amin'ny ranao, Jesosy. Ny cercueil rehetra homanin'izy ireo, ny cercueil préparevan'izy ireo, ny taratasy homanin'izy ireo, ny taratasy, ny daty rehetra nosoratin'izy ireo, dia efa torako amin'ny ranao, Jesosy, torako amin'ny ranao, Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, torana amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Halleluia! Etsy etsy andrava ny fanahy mitondra aretina rehetra, Jesosy. Ny aretina rehetra homanin'izy ireo any amin'ny monde des ténèbres, Jesosy malalo. Ny fanahy ratsy rehetra mitondra aretina, Jesosy malalo, dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Tsy anankery aty amiko, tsy anankery amin'ny ankohonako, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anankery aminay izay tonga eto. Ny herin'ny afonao, Jesosy, hiaro anay, ny herin'ny afonao, Jesosy, hiaro anay, Jesosy malalo. Ny arety rehetra fafin'izy ireo eny amin'ny rivotra, ny aretina mitondra aretina, Jesosy eo, na aretina inona zany, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny herin'ny afo ny Fanahy Masina mandoro, mandrava ny asanareo rehetra any amin'ny tavaky ny miverina any aminareo ny aretina rehetra, tsy anankery aminay, fa ny ran'i Jesosy mandrakotra anay. Halleluia, halleluia! Oh, merci Saint Esprit. Saotra Fanahy Masina, saotra Fanahy Masina, saotra Fanahy Masina amin'ny fandresena omenao anay, fandresena omenao anay. Halleluia! Amin'izao fotoana izao horavantsika ny blocage rehetra. Iza n'iza nitondra ny fanahinao, na any anatin'ny rano, na any anaty fasana, na iza naiza, anaty hazo. Halleluia! Na any amin'ny forêt. Amen, halleluia! Récupéreo, alaivo zay rehetra nangalarin'izy ireo, zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanao, na ny bonheuranao, na ny mariagenao, na ny financenao, ny momba anao rehetra. Satria Jesosy dia tsy nanome antsika hoe zavatra hoe zanany, satria zanantsika dia misy zava-baovao meny antsika, fitahiana ny manaraka antsika. Ka zay rehetra no nataon'izy ireo novan'dry zareo, ara hoe novain zareo, nangalariny zareo zay fitahiana zay, dia ho alaintsika zany, ho récupérentsika. Na atao anatin'ny gadanary na ny dinin'ny fiainantsika, dia hisokatra zany amin'ny anaran'i Jesosy. Na any anatin'ny fasana ny fanahintsika, hisokatra zany amin'ny anaran'i Jesosy. Na any anatin'ny rano, hiala avy any anaty rano ny fanahintsika. Amen, halleluia! Rehefa atsika mivavaka ry havana, mitsangana mivavaka atsika, tsisy azon'izy ireo atao. Amen. Notre nefa tsika mivavaka rey zany, le fanahintsika miala avy any, le fanahintsika n'aiza n'aiza mitrany ireo prison ny fanahintsika, dia amin'iny fanahintsika tsika mivavaka, mitsangana, tsy voatazona. Halleluia! Satria tsika raha vao tsy mivavaka un jour, de le nofo no mandeha, de raha vao anatin'ny nofo ianao, de mora ny Satana mi-prisonnier anao, tonga de mi-prisonnier anao any amin'ny lakavon'izy ireo. Tsy tsika nofotsika eto fa ny fanahintsika. Amen, alleloia. Jesosy malala ô. Marina Jesosy ô fa tena mafy ny ady atrehinay fa matoky Ianao izay Jesosy ô fa mampandresy anay foana Ianao Jesosy ô na dia ao anatin'ny sarotra izay na dia ao anatin'ny ady izay satria be dia be ny blocage Jesosy misy ao amin'ny fiainanay. Ny blocage Jesosy izay ataon'ny fahavalo mi-bloque ny fiainanay. Fa ankehitriny izay Jesosy ô, dia haka Jesosy ô, ny identité-nay, ny momba anay, ny fanahinay, na aiza na aiza Jesosy na nisian'izy ireo ny fanahinay, na any anatin'ny rano, na any anatin'ny fasana, na any anaty ala, na aiza na aiza Jesosy, na any anatin'ny biby, tsarovy fa indraindray any anatin'ny biby ny fanahintsika. Any anatin'ny biby, any valeny any anatin'ny, any anatin'ny biby ny fanahintsika. Ahoana no afaka an'izany? Tsy afaka mora foana raha tsy Jesosy. Raha tsy Jesosy. Alléluia. Ka appelle, antsoy Jesosy, appelle Jésus, antsoy hanafaka ny fanahinao. Mahatonga antsika hoe voafatotra amin'ny toaka, ny fanahinao mbola voafatotra. Mahatonga antsika mbola tiana izao tontolo izao, fanahintsika mbola voafatotra. Amen. Jesosy malala ô. Jesosy ô, récupérer-nay izay rehetra nalain'izy ireo, na ny fanahinay, ny momba anay, ny bonheur anay, ny fitahiana nomenao anay Jesosy ô. Ny étoile izay nomenao anay Jesosy ô. Ka nalain'izy ireo Jesosy ô, dia ho récupérer-nay izay amin'izao ora sy fotoana izao. Ho alainay amin'ny anaran'i Jesosy. Alainay amin'ny anaran'i Jesosy satria mahery ilay Jesosinay. Alainay amin'ny anaran'i Jesosy. N'aiza n'aiza nitondranareo ny fanahiko, n'aiza n'aiza nametrahanareo ny étoile-ko, amin'ny anaran'i Jesosy, j'ai récupéré, j'ai récupéré au nom de Jésus mon étoile, mon bonheur, tout ce que Dieu m'a préparé, mon ministère, mon vision, mon songe, j'ai récupéré au nom de Jésus, mon finance, mon mariage, j'ai récupéré au nom de Jésus. Oh, vous avez mis, j'ai récupéré, j'ai récupéré. Alaiko izay rehetra nalainareo, ny blocage, bloquenareo ny fiainako rehetra, dia hirodana ho rava zany amin'ny anaran'i Jesosy. Na tamin'ny gadanarina nidinareo an'izany, dia ho alaina amin'ny anaran'i Jesosy, alaina amin'ny anaran'i Jesosy, alaina amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy ratsy rehetra izay manafikafona ny fanahiko na aiza na aiza dia hirodana zany, na any anaty fasana, na any anaty ala, na any anatin'ny rano, na aiza na aiza, na any anatin'ny biby, haleloia, na any anatin'ny biby, dia hivoaka avy any ny fanahinay, hivoaka avy any ny fanahinay, ka hiala avy any izay, ka hivoaka hampandre izay Jesosy ô, ka ny izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanay Jesosy ô, dia miverina aty aminay, miverina aty aminay, miverina aty aminay ny bonheur anay Jesosy ô, miverina aty aminay Jesosy ô, miverina aty aminay ny fitahiana omenao anay, ny asa izay ampanaovinao anay, ministera niantsoanao anay Jesosy ô, ny antso niantsoanao anay Jesosy ô, na aiza na aiza ny bloquen'izy ireo an'izany Jesosy ô, na any amin'ny monde des ténèbres, j'ai récupéré au nom de Jésus, j'ai récupéré mon finance, mon argent, mon bonheur, mon mariage, au nom de Jésus, j'ai récupéré, j'ai récupéré au nom de Jésus. Alaiko amin'ny anaran'i Jesosy. Niniana nalainareo amin'ny fiainako, niniana nalainareo amin'ny fiainako amin'izao ora sy fotoana izao. Miala avy any ny fanahiko, miala avy any ny fanahiko, miala avy any ny étoile-ko, miala avy any amin'ny anaran'i Jesosy. J'ai récupéré, j'ai récupéré, j'ai récupéré au nom de Jésus, j'ai récupéré au nom de Jésus. Tous les blocages tombent au nom de Jésus. Mirodana ny manda rehetra, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, mirodana ny blocage rehetra, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy. Na blocage inona zany, na blocage ninina zany, dia hirodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovena avy Nazareta. Satria nomena ny Yesu ny fahefana, nomena ny fandresena amin'ny anaran'i Jesosy. Mandresy izay amin'ny anaranao Jesosy Kristy tovena avy Nazareta. Alléluia. Jésus. Amen, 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 amen. Haleloia. Mifalia ianao fa mpandresy. Mpandresy ianao miaraka amin'i Jesosy. Haleloia. Izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanao, miverina aminao zany. Omen'i Jesosy anao zany. Amen. Arakaraka ny vavaka izay ataonao isan'andro, ianao miady, dia misy anjely manoratra eo. Nanao combat spirituel izy tamin'ny ora tahaka an'izao, misy manoratra eo. Dia ny anjely miady ho anao, irahan'i Jesosy miady ho anao. Haleloia. Ity ny adivany, ity ny adivany, dia arakaraka anaovanao an'iny no hamalian'i Jesosy hoe maharitra ve ianao? Maharitra ve ianao ao anatin'izany? Ny vavaka izay nataonao, ny fibebahana izay nataonao. Tena nibebaka marina ve izy? Misy ny fibebahana tsy avy amin'ny fo, tsy miakatra raha vao zany ny fibebahanao. Le fibebahana ara-nofo tompoko dia tsy miakatra. Mibebaka fotsiny hoe Jesosy ô, tena zao no ataoko, zao ataoko dia vita, tsisy tsisy sentiment olona mibebaka zany a, tena sentiment nao tena hoe malahelo ianao nanenina, zany le hoe mibebaka. Amen. Manenina ianao tena mitomany hoe Jesosy tena nanenenako ny zavatra nataoko iny, tsy hiverina intsony aho Jesosy ô. Zay le be fibebahanao miakatra iny ranomasonao entin'ny anjely eo anatrehan'ny Ray. Haleloia. Fa raha mivavaka fotsiny mandeha ara-nofo be fotsiny amin'izao, Jesosy mila fo torotoro. Jesosy mila fo torotoro. Misy anjely ange eo manatrika antsika e. Tena nibebaka marina ve izy? Tena tamin'ny fony marina nanenenany ve ireny? Haleloia. Na le zavatra ampatsiahivin'ny Fanahy Masina anao ary. Na le fahotana taloha nampatsiahivin'ny Fanahy Masina anao, ny zavatra nataonao taloha, dia nanenenanao iny zavatra iny. Misy ireny tsy voafafa fa miandry anao, miandry fitsarana. Kanefa nampitadidivin'ny Fanahy Masina anao dia voafafa iny amin'ny andro iny. Alléluia. Amen. Ka mila fo torotoro rehefa mibebaka. Tahaka an'izay koa rehefa hangataka ny ràn'i Jesosy. Rehefa ianao mangataka ny ràn'i Jesosy dia mila ianao mahatsapa ny fijalian'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Hoe nijaly marina Jesosy noho ny amiko. Il a payé le prix pour moi. Amen. Niady ny mafy izy tamiko teo amin'ny hazo fijaliana, naharary nangirifiry. Tsapanao ve izany? Tena marary ve ianao? Tsarovy fa misy anjely koa maka an'iny. Hoe ity fa tena na tena tsapany marina fa tena nalahelo izy tamin'ny nitondranao ny fahotany teo amin'ny hazo fijaliana. Haleloia. Tsy adala akory mitomany eto, mitomany eto. Amen. Fa noho ny fahatsapanao, zay le hoe fo torotoro. Fo torotoro. Zany olo torotoro fo zany hita mihitsy ny ranomasony mitomany. Amen. Mahatsapa mihitsy ianao tena malahelo. Ohatra fotsiny zao tsika ohatra hoe raisiko ohatra zao, ohatra misy kavina volamena anao very, sahanao mihitsy mitomany iny kavina volamena iny. Haleloia. Tahaka an'izay koa Jesosy io a. Raha misy very amintsika tena mitomany Jesosy. Raha misy ny zanany efa mandeha amin'ny lalana tsy izy mitomany Jesosy. Tomany noho ny amin'ny fanahinao. Fa ianao ve mba tomany noho ny amin'ny fanahinao? Amen. Nous sommes marchés par l'esprit, pas par la chair. La chair, tu fais comme tu veux. Ny nofo ze tianao atao, raha mandeha ara-nofo ianao, ze vavaka tianao atao, na 5 minutes na 10 minutes. Mais pour entrer au ciel, ho any an-danitra, prix à payer. Alléluia. Tsy maintsy prix à payer ianao. Misy lalàna, misy lalana arahana. Hein? Zay nambarako tamin'ny tenin'Andriamanitra teo, raha hiditra amin'ny école anankiray ianao misy lalàna mipetraka ao tsy maintsy arahanao. Hiditra amin'ny asa anankiray ianao misy lalàna mipetraka ao tsy maintsy arahanao. Nahoana antsika manaraka an'ireny? Nahoana ny lalàn'Andriamanitra tsy arahantsika? Amin'i Jesosy koa tsy maintsy misy an'izany. Na reo agent de diable reo misy lalàna fitsipika mipetraka. Fa kristiana andron'ny fahasoavana zay tiany atao. Non. Alléluia. Nahazoana an'io hosotra io ary prix à payer. Prix à payer. Hosotra ny Fanahy Masina tianao hiasa aminao. Azo hosotra ny Elia. Alléluia. Mba vakitsika fotsiny ny lalana andehanan'i Elia. Il a payé le prix. Izay ny payer prix no mahazo ny hosotra ny Fanahy Masina. Alléluia. Raha ianao zany tsy nanao payer, tsy namono an'ity nofonao ty. Ho azonao fotsiny io Fanahy Masina midina dia alléluia amen dia midina ny Fanahy Masina dia mikikiaka anao dia tonga ny Fanahy Masina dia vita. Non, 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 non. Ça, l'onction, ny hosotra izay niazon'i Paoly, ny hosotra niazon'i Daniela, tsy moramora zany, niazon'i Davida, tsy moramora ny lalany lalovana, tsy moramora ny zavatra natrehiny, ny ady natrehiny, misy vie personnelle ao. Amen. Miaraka amin'i Jesosy. Ka raha te ho any an-danitra tompoko tsika, na io devoly io tsy hamela antsika maimaimpoana zany. Mitante isan'andro izy. Fa noho ny fanatrehanao amin'ny Tompo, mitady ny tavany isan'andro aho. Amen. Dia mihamitombo ny hosotra ao anatinao. Mihamitombo. Alléluia. Sacrifice. Manaova sacrifice ho an'i Jesosy. Misy ny fifadikana ze vitanao ataovy na vita 7 andro, 15 andro, 21 andro. Maheona anao 3 andro ohatra ny vitanao. 3 andro. Mba mitombo manao herinandro. Amen. Zany le hoe mitady an'i Jesosy ianao, mangetaheta an'i Jesosy. Te hanakaiky an'i Jesosy ianao. Te hampirosy hanakaiky an'i Jesosy bebe kokoa ianao, dia tsy maintsy manao sacrifice. Alléluia. Hiarovan'i Jesosy antsika dia izay. Mikonty eo anatrehan'Andriamanitra ny hosotra. Hafa ny hoe nandray an'i Jesosy ianao Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao, nouvelle ao amin'i Jesosy, nandray an'i Jesosy ianao, iny dingana voalohany iny, iny fahazazana ara-panahy. Amen. Dia tsy mijanona eo fa misy étape, misy étape ilay izy. Alléluia. Mahafinaritra miaraka amin'i Jesosy a. Fa rehefa tonga ny fizahan-toetra, moa ve haharitra ianao amin'ny fizahan-toetra? Eo amin'ny fizahan-toetra malaky mi-abandonne ny ankamaroantsika. Fa antsika mila maharitra. Amen. Hafa le mandeha am-piangonana, iny, iny misy koa iny, prier ihany koa iny. Ka any am-piangonana, manao asan'ny Tompo, misy prier payer-nao koa iny. Alléluia. Prix payé ho anao koa iny. Le fanaovanao fanatitra. Fa tsy mijanona eo amin'izay. Fa misy koa ny prix à payer. Hosotra azonao le hosotra avy any ambony. Hampisokatra an'io lanitra io. Prix à payer. Mba tsy hajanonanao ara-nofo. Ilaina manao asan'Andriamanitra araka ny teniko teo, reny misy ihany koa manoratra koa ny anjely hoe nanao asan'ny Tompo ve izy teto, nahavita fahafolonkarena, nahavita nanao an'izao ve izy, nanao an'izao, dia voasoratra hoe voasoratra, voasoratra. Amen. Fa ankoatrin'iny, ny hidiranao amin'ny lanitra tsy mijanona eo. Aleloia. Fa tsy maintsy mamono ny tenanao ianao. Izany hoe masina amin'ny anatiny ivelan'ny fanahy. Ary eo, mila pur devant Dieu, mila masina manoloana an'Andriamanitra ireo. Amen. Vao hitan'ny Tompo tsika. Dia ankoatrin'ireo mbola misy ihany koa onction hafa. Onction hafa koa ny azonao le hoe maminany a, miracle e, sy ny sisa e. Ah. Alléluia. Io par étape. Amen. Fa ny anahy zany iny, tsika moa tsy mihazakazaka amin'izay fa mandeha ho avy mandeha tsikelikely zay fa le tsy andehanantsika ara-nofo. Kristiana tsy mandeha ara-nofo fa mandeha araka ny fanahy. Amen. Tarihin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Taritin'ny Fanahy Masina marina ve ianao? Ao anatinao marina ve Fanahy Masina? Io tena henonao rehefa eo amin'ny gloire an'Andriamanitra ianao. Oh, haleloia. Rehefa mifanatrehana ianao tsy te hiala mihitsy. Henonao mihitsy izy miditra, henoko mihitsy zao teo izy tena miditra manome rehefa izy miditra iny tsy te hiteny intsony ianao satria feno. Haleloia. Tsy manana hery ianao na hiteny. Iny le ianao miteny. Haleloia. Eo ianao le miteny cœur à cœur amin'i Jesosy. Misy vavaka ianao dia tena miteny, miteny, miteny fa rehefa manomboka mihafeno ianao tsy te hiteny intsony. Efa manomboka mihamalemy ity nofonao ity, chair-nao io. Le nofontsika ty anie mila maty e. Dia manomboka mihamalemy ianao dia iny ianao. Mahazo hery le Fanahy Masina midina mameno anao. Haleloia. Ka raha mandritra an'izao 30 andro izao ianao zany, tena vonona ianao a hibebaka, na fa nibebahanao ary hibebahanao indray mandeha, tsy maninona, tsy maninona. Davida dia jerentsika fiainan'i Davida, fibebahana foana. Aza miteniteny anao mihitsy hoe za fa marina sy ny sisa. Fa na mibebaka impolo indroapolo ianao, mibebaha. Amen. Na efa nibebahanao impiry, impiry tsika mivavaka ho an'ny fijangajangana, impiry tsika mivavaka ho an'ny hoe za tsy handainga, impiry mivavaka an'izany tsika. Satria tsika olombelona, io chair-ntsika io, nofontsika io zany an, raha vao tsy mifona tsika dia, raha vao ohatra hoe androany ianao tsy nivavaka, na tsy nibebaka, dia le chair, le nofon'le lainga mivoaka indray mandeha. Lasa manjaka le nofo zany raha vao tsy ombonao io. Haleloia. Amen. Zay ny angatahantsika hoe, ny angatahantsika Fanahy Masina, angatahantsika anao an'i Jesosy, angatahantsika. Reo no manombo, manombo, manombo ny nofontsika. Haleloia. Amen. Tsara Jesosy a. Ka mahareta hatramin'ny farany. Fa mety tsy fantatrao. Ao anatin'ny vavaka ataonao manao délivrance zany daholo ange. Ao anatin'ny ianao mivavaka Jesosy manao délivrance. Ao anatin'ny ianao manatrika mivavaka, eo ny Fanahy Masina manova anao. Oh, alléluia. Je vois beaucoup de choses. Alléluia. Ny fiarahana amin'i Jesosy. Io tsy ho hitanao maso mihitsy, satria Andriamanitra Fanahy. Fa arakaraka ny fanatrehanao isan'andro, anatrehanao isan'andro eo fanatrehan-Tompo, misy fiovana, misy fiovana amin'ny fiainanao. Amen. Mino aho fa amintsika izay rehetra naharitra nanaraka teto dia misy miova ianao. Raha tena nanaraka amin'ny fiainana, tena amin'ny fonao rehetra, ka te hiova. Fa misy tonga te te hijery fotsiny, raha izay ny anton-dianao dia reraka fotsiny ianao, tsisy hiova mihitsy ny fiainanao. Tsisy zavatra hiova mihitsy, fa raha ianao manao pratique izay rehetra lazaiko eto, amen, dia ho hitanao fa mihamandroso ianao. Ohatra avy ianao ka hitsikera, hafa ny fisainanao, hanome tsiny sy ny sisa, tsy hitady an'i Jesosy ianao, amen. Aleloia. Fa olona tady an'i Jesosy no teneniko eto. Olona mangetaheta tena hoe te hahita an'i Jesosy, te hihaona amin'i Jesosy, te hiditra ny lanitra. Aleloia. Ianao anatin'ny mivavaka, ianao anatin'ny manao combat spirituel, ianao mety mieritreritra ianao hoe ah mety amam-bolana, mety aman-taona, io tsy fantatsika na amam-piry fa ianao dia mivavaka foana, ianao dia manao foana isan'andro eo amin'ny fanatrehanao foana Jesosy. Dia ao anatin'iny Jesosy manova anao tsikelikely, ao anatin'iny Jesosy manao délivrance, manafaka, manafaka. Alléluia. Fa aza miankina amin'ny imposition des mains, ah, mila ametrahan-tanana. Ilaina le fametrahan-tanana, fa ianao mihitsy mila manao ezaka. Misy ny zavatra hoe afaka mametrahan-tanana, fa misy ny zavatra ilaina ianao mihitsy. Ianao mihitsy no manao effort. Alléluia. Mila effort zany tsika amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Amen. Alléluia. Misaotra ny Tompo tsika. Hanaraka fiderana tsika alohan'ny hisarahantsika eto a. Fanomezantsika voninahitra an'ny Tompo. Manatrika foana ianao na tsy fantatrao ary na tsy hainao ary dia manatrika foana ianao. Manatrika foana ianao. Dia arakaraka ny anatrehanao zany iny Tompo no miasa. Alléluia. Azafady a. Voasera dia miala tsiny indrindra. Amen. Andia ho an'i Jesosy tsika. Alléluia. Izay rehetra zanaka an'i Jesosy ato, andia ho an'i Jesosy tsika. Amen, amen. Andia tsika, amen. Aiza le hira? Amen. Jesosy. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Amen. Alléluia. Misaotra Jesosy. Antso fiderana. Mety sy korana. Ko manontolo, ko manontolo. Antso fiderana. Mety sy korana. Amen. Ko manontolo. Eh, irao. Irao, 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 irao. Hiderako Anao. Amen. Dera Anao izay Jesosy ô. Hanandratra Anao foana izay Jesosy ô. Amen. Mandra-pialana amin'ity tany ity. Amen, amen, amen. Oh Jesosy ô, dera Anao izay. Hanandratra Anao izay Tompo malala ô. Amen. Jesosy irery ihany no mendrika ho deraina raha mbola eto an-tany. Ny anarany hirainy irao, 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 irao. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Oh, Jésus. Oh, Jesosy ô, dera Anao zay. Jesosy irery ihany no mendrika ho deraina raha mbola eto an-tany. Ny anarany no hirany irao, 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 irao. Mihira ho an'i Jesosy ianao. Amen. Hiderako Anao. Ao amin'ny fiderana dia manafaka ihany koa Jesosy. Ao anatin'ny fiderana dia mampifaly anao Jesosy. Amen. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, amen. Dera Anao zay Jesosy, haleloia. Mbola hidera antsika, amen. Satria tampon'ny fiderana Jesosy, hidera Azy koa tsika rehefa any an-danitra any. Oh Jesosy tsisy toa Anao. Amen. Haleloia. Mahafinaritra ny manome voninahitra ny Tompo. Raha sitrapon'ny Tompo, raha mbola tsy tonga Jesosy an, dia tonga eto ny hira manaraka. Aleloia. Omen'i Jesosy antsika ato amin'ny chaîne YouTube. Aleloia. Dia fiderana hivoaka, avoakantsika, hivoaka ato izany amin'ny chaîne YouTube. Amen. Sao dia tavela. Somalaina, somalaina, tena aza avela. Meu solike, tena Jesosy aho, tena Jesosy aho. Amen. Tenena amin'i Jesosy ianao. Misonga foana hoe zay Jesosy. Amen. Tena Jesosy aho, tena Jesosy aho. Alléluia. Tena Jesosy zay. Zay vonona ihany no afaka mitsena azy. Amen. Zay niomana ihany. Zay mahita an'i Jesosy. Zay tsy maintsy vonona ny hoe Tena Jesosy, tena Jesosy. Zay tsy maintsy akanjo madio. Tena Jesosy. Zay tsy maintsy vonona anio. Tena Jesosy. Zay tsy maintsy akanjo madio. Tena Jesosy. Solika natao fitaiza, jiro no karakaraina, tsy lasa tsy laitra, zay vao taitra. Vidio anio zay ilaina. Amen. Meu solike, meu solika. Tena Jesosy aho, tena Jesosy aho. Solika hoe. Yeah, Jésus, tongava Jesosy aho fa mila anao zay. Amen. Tena Jesosy aho, tena Jesosy aho. Zay miambina, miambina, zay mila miambina. Amen. Zay miambina, miambina, zay miambina, miambina, zay miambina. Zay miambina, miambina, zay miambina, miambina, zay miambina. Alléluia. Ataovy miambina tsara zay Jesosy io. Feno e, feno e. Feno ve sa tsy feno e? Vonona ve sa tsy vonona? Vonona, vonona. Vonona ve sa tsy vonona? Vonona e. Amen. Yo. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Andeha sy tsy andeha? Andeha, andeha. Andeha sy tsy andeha? Mirehitra sa tsy mirehitra? Mirehitra sa tsy mirehitra? Yo. Yo. Ia, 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 ia. Meu solike. Solika. Tena Jesosy aho, tena Jesosy aho. Meu solike, meu Solika. Tena Jesosy aho, tena Jesosy aho, tena Jesosy aho, tena Jesosy aho. Amen. Iza ny tsenan'i Jesosy ato a? Iza no hitsenan'i Jesosy? Iza no vehivavy mahery hitsenan'i Jesosy a? Alléluia. Amen. Efa tsika zany hira zany a. Feno fahamasinana foana ny trano misy anao. Trano misy anao atao fiderana foana ny ao. Alléluia. Fa mandositra ao Satana tsy tafapetraka ao. Alléluia. Feno hivavaka foana ny trano misy anao. Amen. Alléluia. Yahweh. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Andriamanitra mahery, mpiady mahery. Ny Andriamanitra Israely, Andriamanitra antsika. Amen. Aza matahotra ianao. Aza matahotra. Amen. Minoa fotsiny ihany izy Jesosy. Minoa fotsiny ihany. Amen. Amen. Ho entintsika mandritra izany 30 andro izany. Amen. Ho hitantsika ny herin'Andriamanitra hirotsaka amintsika. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Amen. Raha kristiana marina ianao, ny kristiana dia tsy ao anatin'ny fankalazana. Miala tsiny fa zaho manokana zany tsy mankalaza Noely intsony aho. Amen. Taom-baovao dia afaka hoe mifampiarahaba fa tsy amin'izany intsony. Amen. Satria ny fetintsika kristiana dia ny Paka, ny Pantekôty izany no voalazan'ny Baiboly. Amen. Ny fankalazana rehetra izay voalaza ato anatin'ny Baiboly. Tsy ao anatin'izany ny hoe tsy voasoratra ao. Teraka Jesosy an, fa tsisy mihitsy ao fankalazana anazy. Tsy nankalaza anniversaire mihitsy Jesosy tao. Alléluia. Ny fahamarinan'ny Baiboly no tokony harahantsika hiverenantsika. Amen. Anao Noely tsy misakana raha tena hoe hidera an'Andriamanitra ianao amin'ny fonao an. Fa ny fankalazana an'Andriamanitra dia an'i Jesosy teo amin'ny hazojania dia ny Paka no fetintsika kristiana. Haleloia. Amen. Fa ny Noely an dia fankalazana Andriamanitry ny masoandro. Jereo amin'izao fotoana izao ny olon'izao tontolo izao. Haleloia. Ny olon'izao tontolo izao anatiny manao grilandy sy ny sisa sy ny sisa. Nefa ny fon'izy ireo dia lavitra an'Andriamanitra. Izany ve mankalaza an'i Jesosy? Ao anatin'ny vidy toaka, ao anatin'ny manomana vidy toaka, andron'ny krismasy. Midika izany fa tsy an'ny kristianina mihitsy ny Noely. Tsy an'ny kristianina mihitsy ny Noely ry tompoko. Amen. Ny fankalazana an'Andriamanitra antsika, ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay roi des rois. Alléluia. C'est les fêtes de Pâques, les Pentecôtes, ny dinan'ny Fanahy Masina. Izany no fetintsika. Ny fety taom-baovao afaka mifaly ianao miaraka amin'ny ankohonanao. Amen. Fa manaova fifaliana tsotra. Aza manaiky intsony asiana toaka, asiana an'izao. Amen. Efa an'i Jesosy ianao. Aza manaiky an'izany hampiditra ao anatin'ny tranonao. Amen. Midera an'i Jesosy isan'andro. Etsika hidera an'i Jesosy isan'andro. Hifety an'i Jesosy isan'andro etsika. Alléluia. Jesus. Jesosy no deraintsika eto isan'andro. Jesosy omentsika voninahitra eto isan'andro. Amen. Izany hoe fety. Izany hoe manome voninahitra an'i Jesosy. Manome voninahitra an'ilay rano zanak'ondry. Izany no fetintsika kristiana. Hey, Jesus. Fetin'izao tontolo izao ny Noely, fetin'ny Andriamanitry ny masoandro, fa tsy fetintsika kristiana tompoko. Fetintsika kristiana dia ny Paka. Amen. Paka. Manaova sacrifice ianao manomboka izao. Jesosy tsy ho matimaty ny fety intsony aho. Tsy mankalaza intsony ny fety de l'amour, fetin'ny mpifankatia, fetin'ny Fety nina tsy haiko daholo le fety. Haleloia. Feteo isan'andro Jesosy dia ho ampy ho anao. Ampy ho anao ny fahasoavana. Ampy anao. Haleloia. Izy no velona ao anatinao. Tsy anao tsony matoa ianao mbola mifety aty e mifety ery. Mbola velona ho an'ny tenanao anao fa tsy ho an'i Jesosy. Fa mifetenao ho an'i Jesosy. Afaka mifaly ianao raha te hifaly. Amen. Fa moa ve ianao manaraka ny didin'Andriamanitra? Fa ny Noely tompoko dia tsy voasoratra ato anaty Baiboly. Noely dia tsy ao anatin'ny Baiboly. Haleloia. Amen. Marobe mankalaza izany fa tsy araka, tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy ankatoaviny akory ilay tenin'Andriamanitra. Vakio ny Baiboly fa tsy voasoratra ao mihitsy Noely. Tsy voasoratra. Ary mazava ny no, Noel. Tsy an, Andriamanitra tsy amintsika. Tsy Andriamanitra. No. Tsia. No. El, Elohim. Amen. Tsy Andriamanitra. Dikan'izay, tsy manome voninahitra an'Andriamanitra mihitsy. Haleloia. Haleloia. Yahweh, ataovy izay tsy hain'ny olona atao. Yahweh, derao isan'andro eto foana Jesosy. Derao isan'andro amin'ny trano misy anao. Derao isan'andro fa ho tonga ao na ny anjely ary ho hitanao. Amen. Rehefa feno fahamasinan'Andriamanitra ny toerana misy anao, na ny anjely tonga mamangy anao. Haleloia. Fanahy Masina mamangy anao. Jesosy mamangy anao. Haleloia. Jésus. Ny olona hatao izay tsy ahitana Hatao izay tsy ahitana Hatao izay tsy ahitana. Haleloia. Amen. Isaorantsika ny Tompo lehibe indrindra ny fanatrehany teto. Isaorantsika satria Izy nitondra antsika tamin'ny vavaka, fibebahana sy tenin'Andriamanitra ary ny fiderana. Ihany koa nanafaka antsika niaro antsika niady ho antsika teto Izy tamin'ny combat spirituel nataontsika. Amen. Ny Ny tenin'Andriamanitra izay niarahantsika moa dia hoe ny fijangajangana izany no takian'i Jesosy nibebahantsika tamin'ity andro voalohany androany ity izany. Rahampitso, mbola hetsika miaraka eto rahampitso. Ah. Ino moa izao efa maraina kay. Azafady indrindra, rahariva izany. Rahariva amin'ny 11 dia mbola mihaona eto tsika izany satria hiaraka eto tsika mandritra an'izay 30 andro izay. Amen. Dia ho hitantsika eo ihany koa hoe inona koa no takian'i Jesosy hibebahantsika. Tena ataovy amin'ny fonao. Tena ataovy amin'ny fonao ilay fibebahana atao. Fa na aiza na aiza izy ny angonany roa na telo amin'ny anarako i Jesosy dia eo afovoany aho. Amen. Ka n'inon'inona zavatra nifanarahantsika teto, n'inon'inona ny teny efa notenenintsika eto dia voateny voasoratra any an-danitra izany. Fa le fahatanterahana no jeren'i Jesosy. Nanatanteraka ve ianao? Nanatanteraka ve za? Ilay 30 andro izay notenenintsika. Amen. Dia le fibebahana. Haleloia. Ny fibebahana mampisokatra ny lanitra, ny fibebahana ahazoanao fitafiana vaovao, akanjo vaovao, izany hoe diovina ianao izany, havaozina indray. Mety efa rota ny akanjonao, mety efa misy pentipentina, mety efa misy tasitasy. Zao zao vao vetivety nampanofisin'ny fo, tsy mahamenatra anah zany. Amen. Vetivety aho nahazo nofy, niditra anaty magasin zay aho, misy anaky telo. De ny anakiray aho nahazo ny akanjony misy mena, misy mainty, misy fotsy, mifangaroharo zany. De le anakiray nahazo mena, mena ny akanjo azony. De nenah tio izy nanifenana, fotsy nenah fa hitako nisy tasy kely le izy, tsy karaha amizay le izy, nisy tasy hitako misy tasy eto, ny sasany reo hitako le akanjony an, fa tsy de nambaran'ny Tompo anah zany izy fa azoko ihany tian'ny Fanahy Masina tenenina amle izy, fa nenah zany hitako le fotsy anakiray ihany nomeny anah, tio izy nenao, anakiray ihany ny azoko fa fotsy, fotsy le akanjo, fa nisy tasy. Amen. Hitantsika amin'izay izany, mety efa misy tasy ny akanjontsika, mety efa misy rotarota, mety efa misy point point. Izany nefa tsy ahafahantsika mahita an'i Jesosy. Dia izay ny antony ahatongavantsika hoe mibebaka manadio ny akanjontsika, manadio azo akanjo vaovao. Aleloia. Ka raha any ny andro tsy fantatsika, tonga Jesosy, tonga tampoka, miakatra antsika, miala amin'ity tany ity tsika, misy loza tampoka tsy fantatsika ny zavatra hitranga, tsy fantatsika, tsisy mahalala antsika, fa efa vonona antsika zany, satria tsika teo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana. Amen. Alléluia. Ka zay zany no fandaharantsika androany, ny fizarana tandroany. Amen. Afaka mihaino anao hatrany amin'ny voalohany. Alléluia. Dia samy tahin'ny Tompo daholo. Dia rahariva indray ny fotoanantsika. Amen. Amen. Mahereza daholo. Mahereza ao amin'ny Tompo. Amen.